The Bluetooth device is connected successfully.
Halleluja, miaravantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Vilona avy any Nazareta, mialatsina amin'ny fahatarana. Halleluja. Voalohany indrindra aloha hivavaka antsika, misaotra ny Tompo dia hifona ihany koa no ny fahatarantsika. Andriamanitra Tompo rainay tsara indrindra, misaotra anao lehibe indrindra izay nahatratra an'izao fotoana izao. Misaotra Jesosy satria noho ny famindramponao sy ny fitiavanao mbola maty izao anay. Misaotra Jesosy fa tsy ny herinay na ny tanjakay no mbola mampijoro anay tahaka izao, fa noho ny famindramponao, noho ny fitiavanao, noho ny herinao. Misaotra zay Tompo, mankalaza anao zay Tompo, manome voninahitra ny anaranao. Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka, ianao ilay Tompo ny Tompo, ianao ilay ho avy amin'ny voninahitra, ianao ilay tsy miova ho maseny ho mandrakizay. Mankalaza anao zay, manome voninahitra anao foana izay Tompo, amin'ny ataonay rehetra, amin'ny andro fiainanay rehetra. Ianao no dia rainay, ianao foana no kalazainay Jesosy. Aiza naiza misy anay, ninona ny ataonay dia ny anaranao no aoka hisandratra, ny anaranao no aoka hisandratra Tompo. Naiza naiza ny alehanay, hisandratra manerana an'izao tontolo izao, hisandratra manerana an'izao tontolo izao ny anaranao, satria ny anaranao dia anarana mahavonjy, ny anaranao dia anarana lehibe, tsisy tahaka anao, tsisy azo oharina aminao. Misaotra makasitraka Tato, misaotra makasitraka Jesosy. Eto koa izay Tompo dia mifona eto anatrehanao, mifona Jesosy ny amin'ny fahatarana, mifona Jesosy ny amin'ny tsy famendrehako, mifona Tata malalo satria olombelona mpanotra miovaova, tsy mendrika ny zanakao, tsy mendrika Tompo. Ka izany no anatonako anao hibebako eto anatrehanao, mifona amin'ny fomba fijery, mifona Jesosy ao amin'ny fiteny, mifona amin'ny feritreretana, mifona Jesosy malalo, mifona eto anatrehanao, mifona amin'izay rehetra nataon'ity lelako ty, mifona amin'izay rehetra nataon'ity sofiko ty, ny amin'ny fandrenesako, ny amin'ny tenen'ny vavako, hifonako hibebako eto anatrehanao, ny amin'ny raisin'ny tanako, na le amin'ny tongotra, hifonako eto anatrehanao, satria mpanota tsy mendrika izay Tato, mpanota izay Tompo, miovaova izay Jesosy. Izany hibebanay, izany hifonanay eto anatrehanao. Indraindray izay Tompo dia manao zavatra tsy araka ny sitraponao, ao anatin'ny fieritreretanay dia mampanota anay, ao amin'ny fijerinay dia mampanota anay. Mifona Jesosy, ny toetra madinidinika, ny toetra heverinay fa mety nefa izany fanohitra amin'ny sitraponao, ka mibebaka mifona Tato, mibebaka mifona mandohalika eto anatrehanao, mandohalika eto anatrehanao. Ngataka ihany koa Jesosy ny ranao andrakotra an'izao fotoana izao, ny ranao masina andrakotra anay, ny ranao masina anadio anay, ny ranao masina anadio manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladeko. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy anadio ny sofiko, anadio ny masoko, anadio ny tanako, anadio ny tongotro. Ny ranao Jesosy, ny ranao zo, ny ranao tao Kalvary. Diovy Jesosy, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao anadio, ny ranao anasa, ny ranao Jesosy, ny ranao manadio ny tongotro ny tanako, ny ranao manadio ny feritreretako, ny ranao manadio ny lelako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofiko, ny tanako, diovy amin'ny ranao Jesosy zao toeran'izao, aoka ny ranao andrakotra an'izao toeran'izao, aoka ny ranao ameno
anao zao toerana zao. Ny rano anadio ny trano misy anay, manomboka any amin'ny tolo-ambaravarana, ny rindrina, ny rano Jesosy amin'ny toaleta, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manodidina zao toerana zao, ny rano Jesosy manodidina zao toerana zao, ny rano Jesosy miaro anay tsy ho hitan'ny fahavalo, ny rano na fafoko Jesosy amin'ny trano, amin'ny tafotrano, ny amin'ny tany, amin'ny sol, ny rano fafoko amin'ny rindrina, amin'ny varavarankely, ny rano na fafo amin'ny rano sotroinay mpiasainay, ny rano fafo Jesosy amin'izay rehetra kirakirainay, ny rano afafy amin'ny kapa kiraro anaovanay, ny akanjo anaovanay, ny rano na fafo Jesosy, ny rano na fafo Jesosy, satria ny rano dia misy hery sy fahefana, ny rano dia afo manontolo, ny rano Jesosy nangatanay, aoka ny rano masina andrakotra anay Tompo, manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay, ny rano andrakotra Jesosy, ny rano fanavotana anay, ny rano famelan-keloka anay, manadio ny foko ny rano, manadio ny fisainako ny rano, manadio ny fiteniko ny rano, ary mamafa ny anaranay amin'ny bokon'ny fiaina tsy hita ihany koa ny rano Jesosy, satria ny rano dia mahery ny rano Tompo malalo. Haleluya. Eto koa zay dia misotro ny rano, sotroina ny rano, sotroina ny rano, sotroina ny rano, ny rano sotroina, ny rano sotroina, ny rano Jesosy miditra ny anatiko, manadio ny anatiko rehetra, ny tovana rehetra ny rano manadio ny anatiko rehetra, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio Jesosy ny tenako. Haleluya. Katakanao zay fanay masina hidina amin'izao toerana zao, manatre fanay masina fa fotoana ny mezanay voninahitra anao, fotoana ny mezanay voninahitra ny anarana, midina eto fanay masina, midina fanay masina mino anay, midina fanay masina mino anay, midina fanay masina hiteny aminay, midina fanay masina, feno izay fanay masina, feno izay fanay masina, feno izay fanay masina, aoka ianao no anatrika eto, aoka ianao no anatrika eto, aoka ianao no hiteny eto, aoka ny voninahitra no hita eto, fanay masina midina, fanay masina midina, fanay masina manatre, fanay masina mila anao izay, fanay masina mangeta hitanao izay. Koriabasiakaraba, makariabasiakariababa, fanay masina midina, amelombelona anay indray, amelombelona anay fanay masina ianao, lay fanay iray, lay fanay mahery, lay fanay iray, lay fanay mampibebaka, lay fanay mampahery, lay fanay mampatsiary, lay fanay ny finoana, midina fanay masina, midina fanay masina, lay fanay manasitrana, lay fanay mahery, lay fanay mahery hidina eto, fanaynao mahery amino anay, o fanay masina mila anao zay, mila anao izay maina izay ratseo ianao, matsiaro maina izay, koa midina fanay masina amin'izao toerana zao, fanay masina midina ianao, midina Dado, midina fanay masina, aoka ianao anatrika an'izao fotoana zao, aoka ianao anatrika an'izao fotoana zao Dado, midina mino anay, midina mino anay. Koriaba sekariaba, makariabo sekaraba, makaraba sekarababa, makarabo sekarababa, fanay masina tonga soa eto ianao, feno izay, feno izay, feno izay, feno izay, feno izay fanay masina, feno izay fanay masina,
Fenoy izay fanay masina. Fenoy izay fanay masina. Tsy tahaka ny tirana ny voana eto. Tsy tahaka ny tirana ny voana eto. Fa aoka ianao no anatrika. Aoka ianao no ameno. Haleluya. Misaotra fanay masina. Misaotra ny fanatrianao. Misaotra ny fanatrianao. Tonga soa fanay masina. Tonga soa fanay masina. Tonga soa am'izao toeran'izao. Tonga soa manatrika anay. Tonga soa fanay masina. Misaotra fanay masina. Misaotra fanay masina. Misaotra fanay masina efa eto ianao. Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Apetratsika amin'ny tompony fijorana vavom-bela ratsika. Tonga dia hiditra amin'ny fijoroam-belona atsika. Tompo rainay tsara indrindra ao. Mangataka ny fanatrianao. Mangataka fanay masina iteny eto ianao. Ny amin'ny fijoroana vavolombelona izay aranay. Aoka fanay masina ianao no iteny. Ampahalalana ampafantatra anay izay rehetra tsy fantatra. Sokafo ny masonay. Alala zava-miafina ny amin'izay tianao ambara. Ny amin'ny fijoroana vavolombelona. Ka tsy ho maizina intsony izahay. Tsy ho maizina intsony izay fa alala. Alala ny marina. Azava ny masonay. Ary ny sofinay tsy ho lalindalovanay intsony. Fa alala ny fahamarinana izay. Sokafanao ny sofinay, ny fonay, ny fisainanay. Andrenesanay marina. Izay tianao ambara. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Qui va changer les cours de mes Oh, je te glorifie parce que tu es le Dieu unique. Ranime tes dons spirituels. Que Dieu ranime le don qui est en toi. Que Dieu ranime le don qui est en toi. Peut-être tu avais les dons des langues que tu as perdu. Que Dieu les restaure maintenant même. Peut-être tu avais les dons. Je parle parce que je suis un prophète de Dieu et je suis en train de voir le Saint-Esprit en train de distribuer les dons aux gens. Que le Seigneur vous donne ces dons spirituels. Recevez cela, recevez cela, recevez cela, recevez cela. La vision, ceux qui ont besoin de la vision. Les songes, ceux qui cherchent. Les parler en langue, ceux qui en ont besoin. Que Dieu vous bénisse abondamment. Maintenant, on peut acclamer le Seigneur et prendre nos places. We can acclaim for God and take our seats. Voilà, c'est bon. Thank you. Je lis rapidement un passage biblique. I'm reading quick in some pages in the Bible. Essayez de faire monter un peu la voix. Je veux que lui parle plus mieux que moi. Qu'il parle à haute voix que moi. Il y a un problème avec ce micro? Ok, un problème. Voilà. Nous adoptons maintenant notre attitude comme d'habitude. Nous prenons directement nos Bibles. Nous lisons dans le livre de 1 Timothée chapitre 4, le verset 1. 1 Timothy, first verse. La Bible dit ceci. Mais l'Esprit dit expressément 1 Timothée chapitre 4, le verset 1. Cherchez encore 1 Timothée chapitre 4, le verset 1. Il est écrit, mais l'Esprit dit expressément The Spirit say clearly que dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi that some people will abandon their pour faith s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. and they will obey lying spirits and follow the teaching of the Par devil. l'hypocrisie des faux docteurs portant la marque de la flétrissure dans leur propre conscience. By deceitful liars, those consciously are dead. Amen. Amen. Nous
On peut maintenant s'asseoir. We can have a seat. Voilà, comme d'habitude, Like always, nous sommes en train de parler de cette expérience. we are still talking about experiences. Cette expérience très capitale Those one are capitals où le Seigneur a permis que nous soyons témoins du deuxième monde. where God allowed me to be Pour vous montrer in que the dans ce darkness monde, kingdom. depuis les jardins d'Éden, Things of Garden of Eden, dans Genèse chapitre 3, Genesis chapter 1, Dieu 3, a dit à Satan les diables, God said to Satan, devil, tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la you poussière. will walk by your tummy and you will eat the Mais sand. Dieu va déclencher une parole prophétique. And God declares some prophetic Il dira words, à Satan les diables, and we say to devil, pour la confrontation de la femme et du serpent. for the woman and the serpent. Le Seigneur a dit au serpent The God said to the serpent, que le serpent va mordre la femme sur son talon, and you mold the woman by the mais heel, celle-ci t'écrasera la tête. and will craze your head. Depuis des années, des temps, de mois, Since the years and des months, générations, des siècles, generation of le diable est à la recherche de la femme qui doit lui écraser la tête. the devil is still looking for women who will Nous craze voyons the que head. cette grande prophétie s'est accomplie dans l'œuvre de la See croix. that big prophecy is accomplished Mais la in the cross. continuité était encore là. And the continuity was La still femme on. là qui est l'image de l'Église And the woman was the image a of the pour church. mission d'écraser la And has tête a du mission serpent. to craze the head of the Puisque serpent. Satan, le diable, le sait très bien Since Satan, the que devil, lorsque knows Dieu dit about that, quelque chose, il accomplit when toujours. God says something, always accomplish it. Le diable s'est mis à la guerre contre la femme. The devil put himself in war Cette femme, c'est against the l'Église. woman. That woman is Parce the qu'il lui church. était mandaté de Because briser, he was d'écraser la tête du He was serpent. led to kill the Il head doit of the préparer la serpent, manipulation to prepare to manipulate par them, des infiltrations de faux docteurs et de faux hommes de Dieu. to unfilter those doctors, the false L'objectif doctors. principal The objective de principle is l'adversité, c'est d'affaiblir l'Église. to make the church weak. C'est la raison qu'il va infiltrer au milieu de l'Église That is one of the reasons the la church sorcellerie. in the weakness, l'occultisme. the witchcraft and Mettez-moi le occults. film. You can put a movie. Il va maintenant introduire ces choses à He l'Église. will introduce all these things in the church Parce qu'il sait que le combat est fatal. because know that fight is so Et fatal que la bataille est sévère. and the battle is so Et severe. que lui doit maintenant se préparer contre cette attaque de And you must l'adversité. prepare against that attack for that diversity. Il doit préparer maintenant comment détruire l'Église. I have to prepare how to destroy the church Par l'infiltration, il aura maintenant un endroit du travail. by sending and finding Le place lieu to de work, préparation de tous ces desseins maléfiques. the place to work, all those things. Ça sera It son will be royaume in that kingdom, qu'on appelle le royaume satanique. kingdom satanic. Et dans ce royaume, comme je vous ai dit, les That diables, kingdom, I always said, the à la devil recherche de la postérité de la femme qui doit lui écraser la tête, is a woman to kill him, les diables a préparé maintenant ce royaume dans le cosmos. and he prepares kingdom in Et the comme cosmos. cela ne lui suffisait pas, Like it was not enough for him, il va préparer un autre royaume de la terre. and he prepared another one here. Après, il préparera maintenant le royaume des eaux. And went underwater again. Mais maintenant, dans le seul objectif principal, All together with all objective affaiblir l'église de Dieu. to weaken the church. Ils vont préparer tout le plan machiavélique, satanique, They will prepare all the plan to par destroy the beaucoup church d'infiltrations. by infiltrating people. Écoutez bien, all over. l'objectif de Satan primordial sera Objective, the first one is prendre le contrôle du monde entier. take the control of the À part whole world. prendre le contrôle du monde, Except that affaiblir celui qui empêche son dessein sur la weaken terre. all people to Parce que l'église est un obstacle majeur pour l'accomplissement du royaume satanique. to accomplish the kingdom of Satan. Parce que lui, le diable, a préparé toutes ces choses ici. Therefore, prepare all Tous these ces things. royaumes ici. You prepare it Dans l'objectif principal. for one objective, Empêcher l'église, to block the church, qui est son adversaire principal. which Et is surtout tous les fils de la lumière qui croient en especially Dieu. those one that believe in Jesus. Et ne pas perturber l'ordre mondial.
not to change Voilà, all ce the gouvernement mondial world se prépare de world toutes order. les manières, par toutes sortes d'infiltrations dans le all monde. way the infiltration all over Il the y a world. beaucoup de signes qui There's attestent so ces many événements. signs to see that kind Ils of sont en event. train de préparer des plans They are machiavéliques preparing pour les all hommes. the plan to destroy the world. C'est pourquoi, That's why si le diable arrive à gagner un pasteur, if the devil come to c'est-à-dire un enfant de Dieu, it means a child of l'amener dans God son plan et dans son to take carquois, him to his plan. là ils ont réalisé un grand coup They- fatal dans l'histoire de They l'humanité. win a big battle. C'est pourquoi ils peuvent payer un grand prix, parce That's que leur why they objectif, could- they could c'est de pay gagner the le price. chrétien à leur côté. Because one of the objectives is to win the Christian, to take them aside. C'est pourquoi il y a beaucoup d'infiltrations qu'il That's faut why- faire attention. That's why there are so many false pastors. Parce que pour l'accomplissement de son plan satanique, all those things il sait que son adversaire principal, c'est l'Église. l'Église. The principal one is the church. Malgré la multiplication des clubs sataniques occultes dans le monde, All the multiplication of the church satanic in la the world préparative de nouvel ordre mondial, to prepare the l'Église new reste order of the world. l'adversaire principal The church- du plan du diable sur The la church terre. still stayed against all these things. Alors, il sait que l'Église ne peut pas quitter la terre de elle-même. And he knows Il faut that que the Dieu church cannot le tire leave. du ciel. God, you have to take them from the heaven. Alors, puisque l'Église est son adversaire principal, As the church is adversary, l'objectif principal de Satan sera the objective d'affaiblir is there l'Église, to weaken the church, de détourner l'Église de sa vision céleste. turn the church from the vision celeste. Il va commencer à gagner au milieu de l'Église It will Des start. saints de Dieu. It will start to take people in this church. par l'introduction. Maintenant, comme je parlais hier, Like I was saying yesterday, on leur remettait beaucoup de signes sataniques. they were showing all the signs Et satanic. ces signes sataniques se sont The infiltrés dans signs les satanic églises. you will see in the church. Beaucoup de choses qu'on produisait là-bas. So many things they were making On les a there. remis des chaînettes. They give them some naked. Il y a certaines chaînettes qui sont pour la franc-maçonnerie, pour la Rose-Croix et Others pour for beaucoup de sectes du monde. Rose Choir and Freemasonry. Là, nous étions maintenant dans ce royaume des eaux. They were in that kingdom of water. On regardait comment on leur remettait beaucoup de signes, des I was chaînettes, seeing des the way they were médailles, giving so many des signs. vêtements. The clothes, the Tout naked avait des rings. marques d'infiltration. All was because to Et infect. imaginez people. que là-bas, Just imagine there qu'est-ce qu'ils faisaient? what they were doing. On initiait des hommes de Dieu, des They pasteurs. were initiating them. Je ne suis pas encore arrivé à pastors. l'initiation, mais on leur remettait I'm not beaucoup there, de but chaînettes, initiating, beaucoup they de were giving coumettes. them so many things, rings and necklaces. Attention à certaines choses que vous utilisez. Careful Ça about c'est all these Gucci, things ça you c'est are using, Versace, the name you ça are c'est using, Yohji Yamamoto, ça c'est quoi? The label you Faites are wearing, attention. you must be careful. Il y a beaucoup de choses infiltrées dans le monde. There are so many things in the church now. Il y avait des bagues, There were rings. mettez d'autres bagues. Là, on a beaucoup publié. J'ai parlé de ça. Mettez d'autres, c'est qu'il y avait les can pasteurs. change. Je parle des pasteurs. I'm talking about the pastor. On les a remis des chaînettes They give them some necklaces avec tous ces signes de Pentacle. with all this sign of pentacle. Mettez tout parce qu'on leur a remis toutes ces choses. Put it all because they give it to them. On leur remettait des vêtements. And some clothes. Voyez, You can see toujours ces bagues-là. it's kind of Dans rings. l'objectif, et là c'est un pasteur. That is one of the pastor. Ramenez le pasteur là. Bring the pastor. La communication de la malédiction au sein de l'église. Changez Case the d'image. church. Beaucoup de choses occultes So many things infiltrées à occults l'église. is in the church. Voici certaines chaînettes que je vous ai You can parlé see hier. some kind of naked I spoke about yesterday. Toutes ces choses que vous voyez, All these things you can see. c'était des infiltrations That is sataniques. the infiltration. Voyez, You can see. et un pasteur publie comme ça sa photo. That's a pastor who show you that pictures. Regarde, tous ces signes Look at all franc-maçonniques. the sun from Imaginez que ce que vous voyez n'est pas quelqu'un d'ordinaire, c'est un pasteur. That person sees a pastor. It's not ordinary some person.
Oh non, ce sont des vêtements sacerdotaux. Oh, it's a cloth they give us to wear as a pastor. Ça, You can see vos sacs que les femmes vous your achetez, bag, you women you are buying, toujours avec ces signes sataniques. always satanic signs. L'objectif principal, c'est quoi? Objective, it's what? C'est le nouvel ordre mondial. That is a new order world. Que rien ne leur empêchera d'atteindre leur objectif. Nothing will stop them to achieve Ils their doivent objective. soumettre le monde entier à leur carquois. Everybody in this world, they must be under Il this ne peut pas y influence. avoir des oppositions. You cannot oppose to all these things. Il ne peut pas avoir de You l'opposition dans le cannot monde. oppose. C'est pourquoi ils tracent toutes choses que vous voyez dans le monde. That's why you see all these things. Ils Those signs. infiltrent des choses là. C'est pas en vain We que tu achètes infiltrate. ton sac et Once tu as you ces buy- choses ici. Once you buy it and you have it in your house, Toutes ces choses ici que vous all voyez, these things you see here, vous l'avez dans vos vêtements. we have it in your clothes. Vous avez tous ces dessins en vous. We have all this drawing. Et regarde même l'infiltration dans les dollars que nous at it utilisons. in the money we are eating dollars. Ça c'est $1 dans les dollars This que is nous $1. utilisons. In that dollar we always use. Vous allez voir que ces églises aiment des constructions, des temples sous forme de pyramides. The kind of church they like to be constructed. Ils peuvent vous mettre au nom ici, c'est Irénée, Colomba, et ainsi de suite. They can give Et c'est names. toutes ces But you- choses-là, les signes là, you can les see the pyramides, sign, les the infiltrations pyramid. de la franc-maçonnerie. That is a Freemasonry. Avec l'œil, With eye, qui veut dire l'œil du grand maître, it means eye of the masters. qui est là pour surveiller les He's there habitants de to la watch terre. all people in this world. Que leur connaissance triomphera sur la And terre your knowledge is triumph. et in all this dominera world. les sphères du monde entier. Will dominate all this sphere. En all this- réalité, c'est ce qu'on a dit l'œil du grand architecte. It's why they call it the eye of Parce the qu'ils exercent architect. beaucoup de connaissances pour exercer l'oppression sur les habitants de la All terre. the connaissance for him to possess. Et c'est pas en vain que vous avez toutes ces choses. It's not invalid Parce to qu'ils have it. doivent préparer le monde à sa chute. Because devil was Ils prepared veulent to destroy prendre the la world. papauté et le contrôle de l'humanité entière. He's trying to win, to conquer the world. C'est ça le préparatif des événements qui doivent venir dans le temps et dans l'espace. It is what is going to happen in church. Alors and il in faut que our les ordinary hommes life. du monde entier s'alignent à la nouvelle ordre mondial Now- et diabolique. Now all people in this world, you must be under Et this retenez new ceci. order. Retenez ceci, You can que take le this. diable pour lui, The devil for him. ses adeptes inconscients ne peuvent pas être beaucoup. All these people, they Il must faut not que be a les lot. inconscients soient plusieurs dans la terre, Those sur la when they are terre. conscious, they must be a lot. Ils in this doivent avoir world. beaucoup des adeptes qui ne sont pas conscients They must qu'ils have so appartiennent many à une people fraternité conscious so they quelconque. can have a kind of church. Et là, vous avez dans vos vêtements, And you can see it from vous this avez tous ces clothes. ceintures. We have kind of belts. Oh, moi, j'aime acheter les aigles, tous les signes que vous voyez. I am to wear eagle. C'est un moyen de l'infiltration That is maléfique one of sur la the terre. restriction in your life. Si je vous enseigne ces choses, If you know all these et things, surtout je donne ce témoignage, I'm giving this c'est testimony. pour révéler ces reveal catégories de chrétiens-là Kind of Christian qui prétendent appartenir à Dieu, mais en réalité ils appartiennent directement au who diable think that sans they le belong to savoir. God, but in reality they belong to this C'est side. pourquoi vous êtes Kingdom of victime de water. mauvais rêves, de mauvais songes. That's why you are a Ce que tu te victim vois for- dans un rêve détermine ton appartenance. That's Et why c'est you are comme ça. a victim of nightmare. L'infiltration, vous achetez des tels. Infiltration. Je veux ces chaînettes, je veux ceci ou je veux I cela. want this naked. I want this and this. C'est and pas so en on. vain que ces gens-là utilisent It's toutes ces not pratiques. unfair, all these people, they are using this practice. C'est pas en vain qu'ils vous publient ces choses. It's not unfair. They are publishing all these Beaucoup things. de jeunes garçons ont ces quêtes So aujourd'hui. many people they love kind of À l'exception du takers, sang qui est ici. except what is there. Les jeunes peuvent mieux le savoir. Young Young people they can know more about that. What do we call it? Ah, des jeunes premiers ne sont pas là. The young one, they are not here. Je n'arrive même pas. What do you call it? Et vous pensez que cela est en vain.
And you think that is Vous for pensez nothing. que le diable est votre ami, il joue avec vous, You il think est en the train de devil- rire avec you vous. think the devil is your friend and is playing with you. Leur objectif est d'atteindre la nouvelle ordre mondiale. They want to que achieve something personne- big, new order, new Il y a un new world. président français qui a dit ceci. There is a president from Nous France who said, tendons vers la nouvelle ordre we are mondiale. going closer Et to personne, new il a dit, order, et que new world. personne ne pourra y résister. and nobody will resist on it. Ils alignent vos esprits, vos pensées et vos raisonnements à la nouvelle ordre, à la préparative de la They chute will de put l'humanité. your thought, the way to see things on one's way. Beaucoup de gens seront surpris qu'ils n'appartiennent jamais à Dieu, peu importe le temps So qu'ils ont fait à many people they l'église. were taken because they were not belong to God. They only come to church. Plusieurs se rendront compte qu'ils And, n'étaient pas des bons côtés. and others, they see now Je the right regardais place. comment on leur remettait à ces pasteurs toutes ces And I was choses. there looking the way they were giving pastors all these Ne vous things. mentez pas. Don't lie yourself. Vous ne pouvez pas sanctifier quelque chose qui a été envoyé, dédié par Satan le Don't diable. lie yourself. You cannot sanctify something that was coming true to Satan. Tu the ne peux devil. pas acheter de telles bagues et dire You cannot je le buy sanctifie it par le sang de and say Jésus. you will C'est toi qui te sanctify by the trompes et blood tu of te Jesus. blagues toi-même. Dieu n'est You pas dans de are telles lying affaires. yourself. God is not there. Kind of things. Ne vous y trompez pas. Don't lie yourself. Est-ce que vous êtes là? Are you there? Est-ce que vous êtes là? Are you there? Écoutez, Listen. je regardais et on leur remettait toutes ces choses. I was seeing when they were giving them all these things. On mettait à leur disposition toutes ces choses-là. They were giving them all these things. Et ces pasteurs devaient venir sur la terre pour s'infiltrer. And kind of pastors, they will come this earth to be Ils gardent among of the l'aspect church comme c'est un people. homme de Dieu. It will be like the men of Mais true en men of réalité, God. il est un But envoyé du in diable. reality, they are coming true to the devil's side. Je vous ai dit qu'ils utilisent beaucoup I des told you, enseignements they are sataniques. using so many teaching, satanic teaching. Ils utilisaient beaucoup des enseignements infiltrés du diable pour la They are destruction de teaching l'Église. people things against the Ils Christians, préparaient beaucoup de choses. and they were preparing so many On things. leur donnait beaucoup de pratiques qui devaient They were se faire giving sur them la so many terre. practice. They will do it in this Mais ils earth. devaient toujours garder le signe de leur fraternité. But they have to keep that sign of the fraternity. On leur obligeait toujours que vos fidèles appartiennent directement à la They grande were telling fraternité. them that your fellowship Les églises étaient your infiltrées. belong to them. Après avoir regardé toutes ces choses, After looking all these things, maintenant, now un ange déchu dit, le moment the falling angel said des rituels est arrivé. that's the time of ritual, Il a dit, maintenant nous allons passer à nos rituels. and he said now we are going through to our rituals. Quand il a prononcé ces paroles, When he pronounced kind of words, je vis que tous les gens qui étaient à l'intérieur and I s'alignèrent. see all people that were at that place. Ils s'arrangèrent comme chacun devait maintenant vérifier ses affaires. They were checking themselves to find out if they all C'est lui. completed. C'est lui qui prédiquait. La réunion dit ceci. And the one who was leading the meeting, Il dit, nous allons passer aux choses essentielles. and he said we are going through to essential things. Il dit ceci. He says so. Au menu du jour pour aujourd'hui, And today il a été prévu à l'initiation des adeptes inconscients. we are to initiate people that are conscious, L'initiation des adeptes conscients, initiating those one that are conscious, le sacrifice et le renforcement de nos pactes. sacrifice and to reinforce our impact. Et après que lui avait prononcé ces paroles, ils ont commencé after à saying faire these beaucoup words, des incantations et And des they envoûtements. started to do so many incantations and rituals. Ils prononçaient toutes sortes de paroles de malédiction And they were et ils saying rendaient all gloire à leur words of fraternité. praising, and they were giving glory to the fraternity. Alors, voilà maintenant, ils devaient passer à l'initiation Now des they were adeptes. to go through to initiate the newcomers. Voilà comment cela s'est passé. How these things is happening. Un ancien occulte, c'est-à-dire, parce que là, nous étions dans la grande assemblée de l'initiation des pasteurs. One occult. They were so in kind of meeting. There were so many people. Alors, tous les anciens pasteurs déjà dans l'occultisme The odds were devaient maintenant présenter leurs nouveaux adeptes. they have to show up the newcomers. Donc, les gens que tu as amenés là-bas,
pour être initié. That person you brought there for him to be initiated. Il devait initier soit ceux qui sont conscients, c'est-à-dire volontairement, ils acceptent à adhérer à la fraternité They occulte. must initiate. Some of them they were conscious and others were unconscious. Ou aussi à l'initiation des adeptes des inconscients. Or to initiate those who are the unconscious. Alors la liste était devant ces And démons-là. the list was in front of the On lui demon. présenta la liste And they showed the list. de pasteurs qui étaient venus avec les gens pour être initiés. The pastors came with newcomers to be initiated. Donc chacun devait présenter le groupe de son adhésion. Each of them must show the group of the adhesion for these people. Alors on devait appeler chaque pasteur. Ils ont commencé par des pasteurs les plus célèbres que nous And connaissons. they call these pastors, they started by those one they are celebrity. Au premier lieu, on a appelé un pasteur. The first one they call the pastor. Il est un pasteur très connu. It's a pastor, you know him. Quand je le vis, j'étais étonné. When I saw him, I was so astonished. Ce pasteur a fait son entrée. The pastor entered. Je criais à l'ange, je dis, I was je connais screaming, cet homme, I know this man. je connais ce pasteur, I know that pastor. je le connais. I know him. Il a une grande église aux alentours. They have a big church some around here. Mais j'étais tellement surpris de voir que ce pasteur se présentant. I was so surprised to see this pastor come in front. Il faisait partie de ce club ici que vous He avez was envie belong- écrit en bas. He belonged to this club. You see what you written down there. Alors lorsque ce pasteur s'approchait, When that pastor was coming in on front, lui posa la question de quelle catégorie de l'initiation they qu'il devait asked faire him ce a jour-là. question: which kind of category of initiation are you going to do this day? Le pasteur l'a dit ceci. And the pastor said, J'ai amené un groupe de gens qui doivent être initiés par l'inconscience. I brought so many people that must be initiated by conscience. Et on lui posa la deuxième question. And asked him another question. The La second raison one, qu'il devait être initié. what is the reason for them to be initiated? Il a dit ceci. He said, Depuis que lui, il a adhéré à la fraternité, since he's one of them, sa mission principale his principal est mission, d'initier les fidèles au moyen de ses enseignements. it was to initiate people through to his teaching. Donc, chaque fois qu'il présente ses enseignements, ils organisent des conférences, des Every time séminaires. he was organizing the conference. Pour lui, ceremony. c'est un moyen d'initier de nouveaux For him, adeptes it was- à la For fraternité. him, it was one of the ways to initiate people to the fraternity. Les gens qui suivent ces enseignements, il est connu, très connu. Those one that were following his teaching, you know Je them. vous écris dans You un know them. papier et on va vous distribuer. They Vous allez is voir les somewhere, noms. I wrote it somewhere. They will distribute to you guys. Maintenant, lui, l'initiation ne passe qu'au moyen de ses enseignements. To initiate people is going just through to La teachings. mission principale qu'on lui a donnée là-bas, c'est de donner aux gens la sorcellerie, l'occultisme. Beaucoup de pasteurs, de jeunes The- pasteurs aujourd'hui, the sont mission- des occultistes, mais sans se rendre compte. The mission they're giving to him to change people from church to devil. Le So he Saint-Esprit will les not- a déjà quittés The Holy Spirit he left them long time ago. à cause de suivre certains enseignements de certains Because of- pasteurs. Il because faut of faire kind of attention. teachings. You must be careful. Écoutez, Listen, l'enseignement détermine le sort du peuple. the teaching determined where you came from. Je vis maintenant un grand foule, I une see- grande foule I entrer. see the crowd come in. C'était des gens qui assistaient dans ces conférences. It was those people they always assisted Je in vais this donner conference. l'un des thèmes de ces enseignements et tout le monde va I can comprendre. give one of the theme of his teaching. You will understand Parce who qu'il I'm talking est about. connu à cet You enseignement know ici au him pays. from this kind of teachings. Or, il est un grand occultiste. He is one of the occults. Ils ont fait entrer tous les gens qui devaient être initiés. They let them come in. All these people supposed to be initiated that day. C'était des innocents fidèles qui ne savent rien, Innocent one. They didn't know nothing about that. qui ne connaissent absolument rien, They didn't know nothing about that. qui vont à l'église, They went to church. qui assistent aux réunions. They were there to assist. On les a in tous meeting. introduits. They introduced them. Et quand
quand ces gens firent à l'intérieur, When these people get celui inside, qui prédiquait la réunion dit ceci: the person who was leading the meeting je said, suis so, très content de vous voir dans votre totalité. I'm so happy to see you here, all here. Il dit, vous avez une mission principale sur la You terre. have a principal mission in this world. Vous appartenez aujourd'hui à notre You fraternité. belong in our fraternity. À certains parmi vous, maintenant, vous êtes initiés à la sorcellerie. All you guys, you are the witchcrafts Et now. d'autres, vous êtes maintenant dans l'occultisme. Now you are in the Nous occult. récupérons maintenant vos étoiles. We are taking all your stars now. Allez tuer certaines personnes. Go and kill some people. Détruisez vos familles. Destroy your families. Semez des troubles entre vous-mêmes. Put trouble between you guys. Détruisez votre avenir. Destroy your future. Et ces gens-là inconscients se prosternèrent. Those one are conscious and Parce need, qu'ils ne savent absolument rien. because they did know nothing Qu'ils about it. appartiennent à la They fraternité. belong in inconsciemment. that fraternity occult. Aujourd'hui, vous êtes destructeurs de vos propres familles sans And le today savoir. we are distracting our family. We destroy our family. Je vous ai relaté l'histoire d'un homme I- qu'on a dit qu'il est sorcier, c'est lui qui avait tué sa mère, alors que lui ne savait rien. Le féticheur a dit, c'est toi qui as tué ta mère. I give the history that person was not a witchcraft, but they say it was him who killed his mother. Jusqu'à But ce it que- was not him. Jusqu'à ce qu'ils vont rencontrer un prophète qui leur dira, Until they find a prophet who tu es utilisé dans prophesied for them. l'occultisme sans le savoir. And the prophet said they use you in the cults without knowing. Regarde seulement la catégorie des rêves que tu fais et tu sauras où tu appartiens. Just look kind of the dream you were dreaming and you will know where you belong. Pour eux, ils n'ont pas un problème. Ils ne veulent pas que tu For- sois conscient que tu les appartiens. For them, they don't have any problem. They want you to be conscious, so you Il must dit, belong to c'est dans them. l'inconscience que nous allons opérer sur vous. They said in unconscious Que nous allons continuer notre mission à détruire et à vous we will déstabiliser. do our mission to destroy and to destabilize you. Est-ce que vous êtes là? Are you there? Ce pasteur avait fini son initiation et on lui a dit The ceci. pastors ended his De initiative grandes foules que tu rassembles. and they say, so the crowd Nous you sommes bring all très contents together. de la mission que We tu are remplis so sur la happy terre. for your mission in this world. Nous te donnons encore l'onction d'aller impacter We beaucoup are de gens. going to announcing you to impact Et tu ne again. seras jamais soupçonné de ce que tu as accompli. Nobody will know about that. Oh, il ne savait pas Oh, it que doesn't nous, know. nous étions là avec l'ange du Seigneur We were standing there pour with que the angel, s'accomplisse la parole de Dieu qui so we dit may see all rien things ne what's restera happening. secret. Ces So choses nous nothing sont will be dévoilées secret. pour All que these nous things will be comprenions que revealed. Jésus a le pouvoir People must sur know la terre, Jesus sur is les eaux et sur toutes les puissances qui existent. Est-ce que quelqu'un est là? Est-ce que le Fils de la foi sont là? Est-ce que les enfants du ciel sont là? Après avoir passé cela, After going through them, un autre pasteur était aussi entré. and other pastor come in, Le pasteur là va maintenant présenter un jeune garçon. and it will show a young boy. Et ce jeune garçon devait être initié. That boy is supposed to be Le initiated. pasteur là lui avait remis un livre d'un grand pasteur qui parlait de la puissance. Just because of the book they were giving to that child. Or, ce pasteur là qui était occultiste, And the pastor was occult. dans son livre, il a illustré beaucoup des histoires occultes. In kind of books, he spoke about so Comme many les jeunes occult serviteurs aiment l'onction, new- faire tomber les gens, things. Like those one, they like to make four people, opérer beaucoup de miracles. to operate so many miracles. Le vieux pasteur savait ces choses-là. That old man knew all these things. Le vieux pasteur, maintenant, lorsqu'il va arriver, il va présenter les The jeunes. senior pastor and enter show that, C'est le vieux pasteur qui révèle l'histoire de la raison qu'il a amené les jeunes là-bas. and that pastor was telling the history why he brought this boy, young boy, that side. Il dit, j'avais vu l'étoile de ce jeune garçon He said, I saw the star for this young et guy. que son avenir dans l'œuvre de Dieu sera fatal. His future in the wake of God Il should va be so wonders. compliquer beaucoup de nos plans. It will change so many plans. Il est un envoyé qui est venu sur la terre. It's one of the sentence. Je voyais que son étoile, lorsqu'il va briller, ça sera terrible. I could see the stars when it will be lighting. Mais It will j'avais be so compris que terrible. ce jeune garçon I do understand that, but that boy, était tellement motivé à avoir l'onction pour opérer des miracles. he wanted to be to have kind of Il dit, anointing, je me suis servi. and I said, Maintenant, I cette personne serve peut him. venir devant, je vais vous montrer comment cela se passe.
two people can come in front to show you how this thing is happening. Voilà. Le vieux pasteur se tient ici. That senior pastor Et le jeune serviteur à côté. and the junior one, Celui qui présidait la réunion était devant. the person who was leading was in front. L'ancien adepte du diable devait présenter les nouveaux qui devaient être The senior, aussi initiés. the seniors one supposed to present Il the. dit, j'ai compris que les newcomer. jeunes avaient besoin de l'onction. I to understand that that boy was looking for Mais j'avais anointing. compris qu'il était bêtement He was influencé par de mauvais enseignements. so tasty to have kind of teachings À cause de sa propre folie, because of his foolishness. je me suis servi de ce livre et je lui ai remis. I only used this book and I gave it Je to lui ai dit, him. va lire ce livre. And I said to him, go and read Ce this book. pasteur parle des secrets de la puissance. This book speaking Ça about va the secret beaucoup of the t'aider power pour opérer des miracles. and to help you to operate so many miracles. Alors celui qui présidait la réunion a dit, And the il est un person vrai was in imbécile front. He said he's so foolish. qu'il fasse son approche. Il se prosterna. He knee down. Alors le pasteur a dit, And the j'ai pastor remporté un said, grand trophée. I bring big trophy. Ils ont retiré l'étoile And de they ces took jeunes the stars serviteurs. from this new servant. Lui il ne sait absolument rien. Peut-être il dort chez lui à la maison. He did know nothing. Maybe he was sleeping Mais from le his home. livre qu'il avait lu là, But the book was qui reading. contenait des histoires, les Which secrets, was les mystiques, so des many angiologies, things des inside. puissances, de ceci The ou de power, cela, so many things inside. était déjà un moyen occulte où That son was âme, son kind of esprit way. était captivé. So the spirit should be captivated. Ils ont commencé à l'initier. And they started to initiate him. Merci beaucoup, rentrez. Think you can go. Voilà maintenant ce qu'ils vont lui dire. And listen what they are Ils going to diront tell maintenant him. à l'ancien adepte, dont le pasteur occulte They là, will say to you, this pastor, puisque tu as retiré son étoile because we take the stars, et que tu as embrayé son avenir dans l'œuvre de Dieu, you change his future. maintenant tu dois t'incarner dans son corps. Now you have to go through to his body. Commencer à opérer à travers lui. Have be inside of him, start to operate. Il y a go to beaucoup de him. gens ici parmi nous qui sont des porteurs des esprits humains. There are so many people around us Ils here. portent des hommes en They're eux. holding other spirits. Les gens opèrent à travers eux, eux ne se rendent même pas compte. There are some spirits operating inside of Ils you, voient but seulement you la don't nuit know. quelqu'un lui remettre de l'argent. And Prends you l'argent. say at night someone is giving you Nous money. vivons dans un monde de mérite. We are in this kind of world. Il n'a rien sans rien. There is nothing. Tu for n'as nothing. rien fait. You did nothing. Directement la nuit, tu fais un rêve, quelqu'un te donne l'argent. Pour And quel motif? suddenly you think someone's giving you money. For Pour what? quel motif? For what? Et tu te réveilles, tu dis j'aurai beaucoup d'argent And parce when- que quelqu'un m'a donné l'argent. And you L'argent, wake up- on le you wake reçoit up au in the travail. morning, you said I will have a lot of money because someone was giving me money. Oh, You parfois get money tu es when you déjà work. utilisé inconsciemment, tu ne sais pas. Maybe they were using you unconsciously. On te dit, ah, peut-être, toi tu ne sais pas que dans la nuit là, on t'avait Maybe- envoyé accomplir une mission et tu l'as accompli Maybe avec you- succès sans le savoir. On t'a remis ta récompense. Maybe you don't know. You were sent to accomplish one mission. That's why they're paying you that accomplishment. Seuls les ignorants se réjouissent de tous les rêves et de toutes les choses qu'ils voient pendant la nuit. Those ignorant people, they always be happy when they drink some of things. J'ai parlé un jour avec quelqu'un qui me dit, And I was speaking. il a fait un one day rêve, to on lui somebody. remettait They were dreaming. They were giving him mal plein d'argent à l'intérieur. a bag so full of money, On dit, cet argent est pour toi. and they say that money belongs to you. Après, ces gens-là lui ont remis l'argent, s'inclinaient devant lui. And that people they're giving money, they need it down. Il in est front allé of chez him. son pasteur qui lui He dit, went to see the pastors and tu tell the seras pastors. une grande personne sur la terre. And the pastor say you'll be one of the biggest person in Tu this world. seras un homme très connu qui You va will- assumer you de will grands know postes him. dans notre pays. You assume so many places J'ai dit, in the government. faites attention. And I say you must be Toi, careful. tu travailles la nuit You work at night. et tu as accompli une mission, tu as tué quelqu'un. C'est la raison qu'on t'a récompensé avec You l'argent. accomplish Cet homme s'est one fâché à mission, moi. you kill somebody. That's why they Mais give après that des kind of jours- money. And that person was so furious on De me. moi, il se rendra And after compte. day, Surtout vous, des bons rêves sont des rêves qu'on me donne de l'argent, la voiture, la maison. Kind Des of mauvais dreams. rêves, quand je vois quelqu'un me tuer, quand je vois... Faites for us, when you attention. see somebody's killing you, you must be careful. Il est un bon rêve.
there is a good one. Lorsque c'est Dieu qui se cache derrière. When God is behind that, Il a un mauvais rêve, peu importe sa nature. the bad one, no matter his nature, Lorsque c'est un plan machiavélique. when it's a satanique. plan of Satan. Amen. Amen. Il faisait beaucoup de rituels pendant que je They were regardais. doing so many rituals when we were watching them. Comme je vous disais, les jeunes serviteurs inconsciemment étaient When, initiés. like I was saying, that young servants, Après maintenant, je voyais after that, l'initiation des adeptes conscients. we see the initiation, those newcomer conscience. Maintenant, les adeptes conscients, c'était des gens qui volontairement newcomer- voulaient entrer dans des They were pratiques kind of occultes. people, they knew that what they were doing. They wanted really to be there. Alors, on va maintenant faire appel à deux catégories de personnes, à deux personnes And plutôt. now we are Sur la the liste. senior one, the name was already named in that book. On a appelé un ancien adepte. They called the senior À one. son approche, When he was coming, il dit, j'ai un invité qui doit adhérer à notre and he fraternité. said, there is somebody supposed to be one of us. On fit appel aux nouveaux adeptes. Souvenez-vous au début du témoignage, j'ai dit qu'à l'océan, on a dit, aujourd'hui, entreront ici les anciens adeptes et les nouveaux qui doivent être initiés. You remember in the first one I was saying the newcomers, they will be enter here, the second one will be initiated. Maintenant, l'ange me dit d'observer comment on va se passer ces rituels. And the angel said, look the way it's going to happen. J'ai compris que les deux personnes qui devaient être initiées, l'un qui devait être initié, étaient tous des pasteurs. I understand that all of them, they were the pastors. Alors, les pasteurs là, on lui a posé la question de la raison qu'il a amené ces nouveaux adeptes. And asked that pastor, why you bring so newcomers? Le pasteur là va dire ceci. And the pastor Aujourd'hui, said, j'aurai toujours besoin de quelqu'un. Papa, venez. somebody can come in front, please. Je prends un vieux pour mieux donner mon explication. I take a senior so I may give a En good fait, explanation. L'ancien adepte était un jeune. The Il junior est was arrivé avec young un vieux. and was the senior. Il dit, je suis venu ici avec mon grand frère. And he said, I'm here with my big brother. Il a commencé le ministère avant moi. He started his ministry for me. Il a fait beaucoup des années avec son église qui ne He grandit spent so absolument many pas. times with his ministry, but it's still the same. Il a fait 20 ans dans son église. 20 years in ministry. Il n'a que 40 fidèles. He only has 40 Alors, worshippers. il m'a vu commencer l'église moins de 4 ans. J'ai au moins 1700 fidèles. And he looked at me. I started my Je church. voyage à travers less le than monde, 4 j'ai des years, and véhicules et des I've so maisons. many people. I've church Il est and venu me money. demander, He came and asked me parce que je lui avais invité de prêcher dans mon église. because I invited him to come and preach in my church. Je lui avais invité de prêcher dans mon église. I called him to preach in my Après church. avoir fini la prédication, After preaching, je lui ai remis $3,500. I gave him $350. Mon vieux était paniqué. And he was panic. Il est venu me demander comment, And par I come and ask him seulement how. une seule prédication, je pouvais lui remettre une somme aussi preaching. colossale. One preaching, you are giving so much money like Et that. qu'est-ce que moi je fais pour avoir cette grande église et avoir What- une telle What influence? can I do to have big church and to have kind of influences? Alors je lui ai dit, je vais t'amener aussi, And then parce I said, I will qu'il est take you. écrit, ne me donne pas seulement du pain, apprends-moi à because they pécher. said you don't give me just bread. C'est Show me pourquoi how to. Je l'ai amené, il a dit, il est déterminé, coûte que coûte. I Lui bring aussi him. doit avoir la foule que j'ai, avoir les nombres que I bring j'ai. him. He want to be like me. On lui a dit, tu as bien fait ton choix de And they choisir said, notre fraternité. You did good to be one of us. Tu dois maintenant t'approcher pour remplir ton rituel du jour. And you have to come in front to fill up your On lui ritual. a dit, sache que et soyez conscient de là où tu es maintenant. And they said you must be conscious from Tout where ce you que tu are. vois ici restera un secret pour toi. Whatever you see, it's only for you. Nous allons laver ta pauvreté et ta souffrance. We're going to clean your poverty. Ils and ont your publié sufferance. dans un écran And they're showing it. l'image TV. des années de la souffrance qu'il a fait dans les ministères. Years of sufferance was spending the ministry. On lui a dit, voilà toutes les années que tu as fait dans les And ministères, they dans la say, pauvreté, dans la souffrance. Look what you have been doing in On lui montrait sufferance. les images des They montagnes were showing et des retraits de prière qu'il Mountain, faisait. the retreat of prayers. On lui a montré des kilts qui allaient showing prêcher. the- Après, il rentrait chez lui, il n'avait rien à manger. After church was having nothing On to lui a eat. dit, tu vois, votre Dieu n'est pas gentil.
And they say, look at your God is not kind. Avec toutes les peines que tu as subies pour lui, 20 ans, il t'a laissé dans la With all misère. kind of pain you were spending, he just left you like On lui a that. dit, nous allons maintenant te montrer comment tu deviendras dans un bref And we are délai. going to show you how you change your life in few Il a hours. vu sur l'écran, And look at on himself lui a dit, dans in the moins de 6 TV, mois, and they say less than regarde 6 comment months. tu vas devenir. Look the way you will be. Il s'est vu à l'écran qu'il s'est rajeuni. He sees himself so young again than On he lui a dit, was. là c'est toi. And they say, that is you. Comme les gens du monde disent ça et ça, il n'y a Like rien de people of this world, ressemblance. they say this and that, Il a nothing dit, looks ah! the same. And he was astonished. On lui a dit, 20 ans, tu n'as rien. In 20 years you have Mais nothing. nous, dans 6 mois, But us, less than 6 tu vas months, te look at rajeunir. you. You will be younger than before. Il a crié. On lui a dit encore, And they say it again. They say voilà again, tous les véhicules et les maisons qui seront à ta disposition. look kind of houses and cow you have. La vie de très belles maisons, And look at the beautiful des houses voitures de marque de luxe. and the luxurious one cars. On lui a montré la carte du monde et comment il va They show effectuer les the voyages à way travers le monde. to travel all over the world. On lui a dit, And they en say signe de l'initiation du jour, from this initiation of nous this appelons day, tous nos adeptes de te Oui. laver de la pauvreté. we are going to call our people to wash you from the poverty. Tous les anciens membres For those, the seniors, s'approchèrent de lui. and they come close to Ils ont him, commencé à lui donner des sommes d'argent. they started to bless him kind of money. Avant son initiation, Before to be il initiated, était déjà remis entre ses mains he was having already $35 000. $35,000. On lui a dit maintenant tu dois entrer à la fraternité. And they say you must be one of us in that occult. On lui a proposé certaines catégories de sacrifices. And they asked him some kind of Premièrement, on lui a dit sacrifice. ceci. First one, they said, Tu ne tueras personne de ta famille, personne. you will never kill somebody in your family. Tu auras le devoir You are going to have a assignment de nous laisser l'espace. to give us some Chaque space. fois, nous allons prendre Inch of time, quelqu'un de ton église. we want to take Lorsque l'heure du sacrifice somebody in arrivera. your church. It should be that time Donc, of nous aurons sacrifice. seulement la liberté de prendre quelqu'un de We l'église. have that freedom to take somebody Après into 6 the mois, nous church. tuerons un membre de After l'église. After 6, you will kill one of La your members. condition de ne pas donner le communiqué à l'église que quelqu'un est mort. One condition, don't notice from your church that one C'est pourquoi vous person allez voir died. dans certaines églises, on ne parle pas même pas de décès. That was in kind of church you don't even On talk parle about it. des anniversaires, des mariages. They only Mais on talk ne about dit jamais que quelqu'un weddings, était décédé. birthdays, but you will never hear about Peut-être someone qu'ils died. choisissent des gens qui assument des postes élevés. Mais la grande foule, vous n'attendrez jamais que quelqu'un était Maybe mort. only senior pastor they will know about that, but the crowd of the church, nobody Il dit, will know about the person nous-mêmes, who died nous allons in church. pécher. Toi, tu ne vas pas tuer quelqu'un. You won't sin. We are the Nous-mêmes, ones who nous allons want to kill pécher. people from your church. Lorsque les temps viendront, on viendra dans ton église, on prendra une when âme. the time will come, we'll come in your church and take. On dit tes mains ne also. seront pas souillées par nos sangs. You will never get C'est nous-mêmes qui vont any tuer. problem. It's Mais because us toi, are going tu to dois kill. seulement signer ici, You- accepter que nous remplissons nos devoirs. You can only sign here so we may accomplish Les our choses qu'on mission. lui proposait, il a vu, bon, c'est sans danger. Et tout le monde lui disait, bon, c'est facile, ce que tu vois. C'est For pas him- toi qui le tues, c'est eux-mêmes qui prennent les For him sacrifices. was like it's not a problem because On not lui a the dit one who was encore. killing. Then they said, Permettez-nous aussi to give us again. d'enlever seulement quelques années de ta vie sur la terre. We can just take some years on your life. Mais this si way. tu veux prolonger tes jours sur la terre, If you want to be stay là, for il longer, te you faudra should- toi-même tuer une personne et vivre à sa place. there to be like you must kill somebody and you be Comme you, ça, tu you vas get like prolonger that tes person. jours de l'existence sur la terre. And your day from this Écoutez, life, this Il y a world. des gens qui vivent à la place des autres. Faites attention, You must chrétiens. be careful. There are some people that believe. Il est écrit dans le livre d'Ézéchiel. Prenons cela. You can check Rentrez the pas. book of Ezekiel. Et comme d'abord nous lisons ces passages, je veux d'abord que tu comprennes quelque chose. I want you to understand. Il y a des gens qui vivent à la place des autres sans le savoir. There are people live. Il y a des gens qui life devaient without mourir, knowing. mais qui sont encore en vie parce qu'ils ont They're tué supposed quelqu'un to à sa die place. long time ago because of
He killed somebody. Il dit, moi, ma fin arrive, que quelqu'un me remplace. He's living because somebody's replaced the life of somebody. Écoutez. Listen. Ézéchiel chapitre 13, le verset 19. Ezekiel 13. Vous me déshonorez auprès de mon peuple pour des poignées d'orge et des morceaux de pain, en tuant des âmes qui ne doivent pas mourir, trompant ainsi mon peuple, en faisant vivre ceux qui ne devaient pas vivre, en tuant ceux qui ne devaient pas mourir et en laissant vivre ceux qui devaient mourir. Faites attention, bien-aimés. Il y a des gens qui vivent aujourd'hui, leur délai de l'existence était déjà fini. Moi, je ne partirai pas. Je te remplace à ma place. Toi, tu meurs à ma place et moi, je continue la vie encore sur la terre. Et là, c'est Dieu qui le dit. Les gens qui devaient mourir, vous les laissez vivre et vous faisiez mourir les gens qui ne devaient pas mourir. Écoutez. Listen. Les jeunes garçons, la personne, si c'est le papa là, est tombé à cause de la convoitise. Il voulait avoir une église comme l'autre. Il voulait avoir des peuples comme l'autre. Faites attention, bien-aimés. Dans les livres de Jacques, il est écrit ceci. Prenons ce passage et lisons ensemble. La convoitise t'attirera beaucoup de problèmes. Écoutez. Listen. La Bible dit, Jacques chapitre 1. Heureux l'homme, verset 12, heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise, c'est Dieu qui me tente. Car Dieu ne peut être tenté par le mal, et il ne tente lui-même personne. Mais chacun est tenté quand il est attiré, amorcé par sa propre convoitise. Puis la convoitise, lorsqu'elle est conçue, enfante le péché. Et le péché étant consommé, produit la mort. Chrétien, à cause, so full of money, on dit, cet argent est pour toi. And they say that money belongs to you. Après, ces gens-là lui ont remis l'argent, s'inclinaient devant lui. And that people they're giving money, they needed down. Il est allé chez son pasteur qui lui dit, he went to see the pastors and tell tu the pastors, seras une grande personne sur la terre. And the pastor say you'll be one of the biggest person in this world. Tu seras un homme très connu qui va assumer de grands postes dans notre pays. Parce qu'il est écrit, ne me donne pas seulement du pain, apprends-moi à pécher. C'est pourquoi je l'ai amené, il a dit, il est déterminé, coûte que coûte. Lui aussi doit avoir la foule que j'ai, avoir les nombres que j'ai. On lui a dit, tu as bien fait ton choix de choisir notre fraternité. You did good to be one of us. Tu dois maintenant t'approcher pour remplir ton rituel du jour. And you have to come in front to fill up your ritual. On lui a dit, sache que et soyez conscient de là où tu es maintenant. And they said you must be conscious from Tout where ce you que tu are. vois ici restera un secret pour toi. Whatever you see, it's only for you. Nous allons laver ta pauvreté et ta souffrance. We're going to clean your poverty. Ils ont publié dans un écran And they showing l'image des années de la souffrance qu'il a fait dans les ministères. Years of sufferance was spending the ministry. On lui a dit, voilà toutes les années que tu as fait dans les ministères, dans la pauvreté, dans la souffrance. Look what you have been doing in On lui montrait les images des montagnes et des retraits de prière qu'il faisait. The retreat of prayers. On lui a montré des kids qui allaient prêcher. Après, il rentrait chez lui, il n'avait rien à manger. After church was having nothing to On lui a eat. dit, tu vois, votre Dieu n'est pas gentil. And they say, look at your God, is not kind. Avec tous les peines que tu as subies pour lui, 20 ans, il t'a laissé dans la With misère. all kind of pain you were spending, he just left you like On lui a that. dit, nous allons maintenant te montrer comment tu deviendras dans un bref And we are délai. going to show you how you change your life in few Il a hours. vu sur l'écran, And look at on himself. lui a dit, dans in moins the de TV, 6 mois, And they say less than regarde 6 comment months. tu vas devenir. Look the way you will be. Il s'est vu à l'écran qu'il s'est rajeuni. He sees himself so young again than On he lui a dit, was. là c'est toi. And they say, that is you. Comme les gens du monde disent ça et ça, il n'y a rien de People of this world, ressemblance. they say this and that, Il a nothing dit, looks ah! the same. And he was astonished. On lui a dit, 20 ans, tu n'as rien. In 20 years you have Mais nothing. nous, dans 6 mois, But us, less than 6 tu vas months, te look at rajeunir. you.
You will be younger than before. Il a crié. On lui a dit encore, And they say it again. They say voilà again, tous les véhicules et les maisons qui seront à ta disposition. Look kind of houses and cow you have. La vie de très belles maisons, And look at the beautiful de houses voitures de marque et de luxe. and the luxurious one cars. On lui a montré la carte du monde et comment il va They show effectuer les the voyages way à travers le monde. to travel all over the world. On lui a dit, And they en say signe de l'initiation du jour, from this initiation nous of this appelons day, tous nos adeptes de te Oui. laver de la pauvreté. we are going to call our people to wash you from the poverty. Tous les anciens membres For those, the seniors, s'approchèrent de lui. and they come close to Ils ont him, commencé à lui donner des sommes d'argent. they started to bless him kind of money. Avant son initiation, Before to be il initiated, était déjà remis entre ses mains he was having already $35 000. $35,000. On lui a dit maintenant tu dois entrer à la fraternité. And they say you must be one of us in that occult. On lui a proposé certaines catégories de sacrifices. And they asked him some kind of Premièrement, on lui a dit sacrifice. ceci. First one, they said, Tu ne tueras personne de ta famille, personne. you will never kill somebody in your family. Tu auras le devoir You are going to have assignment de nous laisser l'espace. to give us some Chaque space. fois, nous allons prendre Inch of time, quelqu'un de ton église. we want to take Lorsque l'heure du sacrifice somebody in arrivera. your church. It should be that time Donc, of nous aurons sacrifice. seulement la liberté de prendre quelqu'un de We l'église. have that freedom to take somebody Après 6 into mois, the nous church. tuerons un After membre de six- l'église. After 6 months, we'll kill one of La your members. condition de ne pas donner le communiqué à l'église que quelqu'un est mort. One condition: don't notice from your church that one. C'est pourquoi vous person allez voir died. dans certaines églises, on ne parle pas même pas des décès. That was in kind of church you don't even On talk parle about des this. anniversaires, des mariages, They only mais on talk ne about dit jamais que quelqu'un weddings, était décédé. birthdays, but we never hear about Peut-être someone qu'ils died. choisissent des gens qui assument des postes élevés, mais la grande foule, vous n'attendrez jamais que quelqu'un était Maybe mort. only senior pastor they will know about that, but the crowd of the church, nobody Il dit, will know about the person Nous-mêmes, who died nous allons in church. pécher. Toi, tu ne vas pas tuer quelqu'un. You won't sin. We are the Nous-mêmes, ones who nous allons want to kill pécher. people from your church. Lorsque les temps viendront, on viendra dans ton église, on When, prendra une when âme. the time will come, we'll come in your church and take. On dit tes mains ne Also, seront pas souillées par nos sangs. You will never get C'est nous-mêmes qui vont any tuer. problem. It's Mais because us toi, we're going tu to dois kill. seulement signer ici, You- accepter que nous remplissons nos devoirs. You can only sign here so we may accomplish Les our choses qu'on mission. lui proposait, il a vu, bon, c'est sans danger. Et tout le monde lui disait, bon, c'est facile, ce que tu vois. C'est For pas him- toi qui le tues, c'est eux-mêmes qui prennent les For him sacrifices. was like it's not a problem because On not lui a the dit one who was encore. killing. And they said, Permettez-nous aussi give us again. d'enlever seulement quelques années de ta vie sur la terre. We can just take some years on your life. Mais this way. si tu veux prolonger tes jours sur la terre, If you want to be là, staying for il longer, te you faudra should- toi-même tuer une personne et vivre à sa place. there it should be like you must kill somebody and you be Comme you, ça, tu you vas get prolonger like that tes person. jours de l'existence sur la terre. And your day from this Écoutez, life, this Il y a world. des gens qui vivent à la place des autres. Faites attention, You must chrétiens. be careful. There are some people that believe Il est in- écrit dans le livre the place d'Ézéchiel. of Prenons people. cela. You can check Rentrez the pas. book of Ezekiel. D'abord, nous lisons ces passages. Je veux d'abord que tu comprennes quelque chose. I want you to understand. Il y a des gens qui vivent à la place des autres sans le savoir. There are people live. Il y a des gens qui life devaient without mourir, knowing. mais qui sont encore en vie parce qu'ils ont They're tué supposed quelqu'un à to sa die place. long time ago because of it killed somebody. Il dit, moi, ma fin arrive, que quelqu'un me Life of remplace. the person. It's living because somebody's replaced the life of somebody. Écoutez, Listen. Ézéchiel chapitre 13, le verset 19. Ezekiel 13. Vous me déshonorez auprès de mon peuple pour des poignées d'orge et des morceaux de pain, en tuant des âmes qui ne doivent pas mourir. Trompant ainsi mon peuple, en faisant vivre ceux qui ne devaient pas vivre, en tuant ceux qui ne devaient pas mourir et en laissant vivre ceux qui devaient mourir. Faites attention, bien-aimés. You must be Il y a careful, des gens brothers. qui vivent aujourd'hui,
Leur délai de l'existence était déjà fini. Dit, moi je ne partirai They're pas. supposed to die long time ago because of the Je life te you take remplace à from ma you. place. Toi tu meurs à ma place et moi je continue la vie encore sur la terre. You will die in his place, so he Et là, c'est continue Dieu his qui le life. dit. It's Les them gens who were qui saying devaient it. mourir, vous les laissez vivre et vous faisiez mourir les gens qui ne devaient pas mourir. Die. Écoutez, Listen, les jeunes garçons, hein, la personne, si c'est le papa là, est tombé à cause de la convoitise. Il voulait avoir une église comme l'autre. Il voulait avoir des peuples comme l'autre. Faites this attention, pastor went down bien-aimés. because of the things of this world. Dans You les must li- be careful. Dans le livre de Jacques, il est écrit In ceci. the book of Jack, Prenons ce passage et lisons ensemble. you can read this passage in La Jack. convoitise t'attirera beaucoup de problèmes. Écoutez, Listen, la Bible dit, Jacques chapitre 1, the Bible says in Jack chapter 1, Heureux l'homme, verset 12, heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Que personne lorsqu'il est tenté ne dise, c'est Dieu qui me tente. Car Dieu ne peut être tenté par le mal et il ne tente lui-même personne. Mais chacun est tenté quand il est attiré, amorcé par sa propre convoitise. Puis la convoitise, lorsqu'elle est conçue, enfante le péché. Et le péché étant consommé, produit la mort. Chrétien, Christian, à cause de la convoitise, because of tu ne veux pas voir de bonnes choses chez les autres. Qu'est-ce qu'il a fait pour l'acheter? Qu'est-ce qu'il a fait pour l'avoir? Qu'est-ce qu'il a fait? Qu'est-ce qu'il a so fait? many Moi aussi, questions to moi know aussi. about the people's life. That's why people are going down of this kind of things. Nous ne vivons pas pour les autres. We are not Chacun living suit for le others. chemin auquel le Créateur a fait pour lui. Each of us will follow the way God created for you. Je vous ai dit un jour, I said one day, j'étais chez moi à la maison, I was in my house quelqu'un en Côte d'Ivoire m'a envoyé quelque chose. and someone from Il Africa me dit, sent me clique dans ces something liens et tu verras quelque chose. and said, J'ai go dit to the non, je bank, ne you veux pas see cliquer, something. dis-moi qu'est-ce qui ne va pas. And I said, I won't click Oh non, anyway. je t'ai envoyé Just tell me quelque what's chose, je dis, happening. je I sent regarde something que to des you. choses que je suis au courant. I will Ce only que je ne check sais pas, the je ne things I regarde know. pas. What I don't know, I don't check it. Oh non, regarde ton église à l'internet, on voit les nombres oui. que vous avez, vous êtes peu nombreux. Oui. Nous on veut t'aider, on a beaucoup de pasteurs congolais We watch your qui sont de church. notre famille. From the internet, we see from your church, you are so few people in your church. Nous allons te propulser, nous allons. We Nous are going to boost you. We are going to come and help Bien-aimé, you. Beloved, chacun est tenté quand il est attiré par sa propre convoitise. we are tempted when we are attracted Et from Dieu something. ne tente But God- jamais une God personne. tempts C'est nobody. volontairement que vous tombiez dans des convoitises vaines et Volontairement. païennes. You go to convertees. L'admiration et l'appréciation des choses des You autres. admire and like people think Combien de belong hommes to ont you. commis l'infidélité parce How que sa many femme people ne lui suffisait pas? How many people they are faithful because of this? À force de regarder les autres, tu vas penser que nous sommes créés pour vivre les mêmes choses. C'est mensonge. Tout le monde ne sont By pas looking créés pour for être riche. somebody you Tout le think monde like n'aura pas une grande we église. all Tout le monde ne go to sera the pas same life. fortement connu. Chacun vivra à la mesure de la We won't limite have all de of sa us the same mission life. sur la terre. You will live kind of life God gave to you. Il y a des gens créés pour être locataires jusqu'à la There mort. are C'est people là lui created suffisent. to rent a house until they Ne suis pas les rythmes de ce monde. don't follow the rhythm of this world. Parce que les gens font ceci, moi aussi je vais les faire. Because the Parce que les people gens do parlent this comme and ça, I moi have to aussi do je vais that. parler. Parce que Because the people are speaking the way I want to follow them. je le voyais que déjà l'ancien membre, I can see lui-même, those la personne seniors, avait accepté l'initiation. that person was accepted. Il a accepté d'entrer dans l'occultisme He accepted to be in pour faire des occult, voyages à travers le monde. for him to travel all over in the world. Il a voulu avoir des maisons. He wanted to have On lui a houses. promis que de grandes personnalités prieront dans son église. They tell him that the church will be crowded. Il dit, on va envoyer beaucoup de And he grands says hommes They will pour send influencer ton big ministère. people to influence your ministry. Vous savez ce qui est arrivé une fois ici à Malagne? You know what's happening Un once pasteur here qui in avait Malang. commencé son église,
One pastor started La his nuit, church. un ami est venu le voir. Le soir, night, the friend came to il lui a visit remis un him. livre de lire. To give him some book to read. La nuit, le pasteur fait un rêve, il voit Jésus-Christ lui apparaître. At night, you find a dream. Jesus Christ Et- come in his dream. Tout le monde connaît cette histoire ici à Mathéo. Everybody know about this dream here at Matete. Chaque jour, le Seigneur venait lui dire, demain on te donnera $3000. Every day he was saying Dans that 7 he was jours, telling that il avait he 800 will give fidèles, you 40, 1,000. si c'est combien de députés qui venaient years, là-bas. So many deputy Oh, were coming c'était un there. faux Jésus qui lui était apparu. It was a false one who came to his life. Le monde des ténèbres est réel. That kingdom, darkness kingdom is real. Après, nous avons vu, il y avait beaucoup de services de l'initiation qui s'est And passé. there were so many services of Mettez-moi le initiation. film, mettez-moi ce film avant de You can continuer. change this one. Il y avait beaucoup de services de l'initiation. It was so many services of Les initiation. gens allaient s'initier pour de vaines choses. The people was going to initiate it. Ils acceptaient kind de of things. vendre leur âme au diable. They accepted to sell their soul for kind of things. Et on leur disait que c'est pour un grand prix que vous avez vendu vos vies. And they were telling them that is a big price you are selling your life. Et ne jouez pas lorsque vous And allez don't dans votre play. mission sur la terre. And don't play when you are going to your mission in this world. On leur disait allez envoûter les habitants de la terre et détruisez They les were vies telling des hommes. them go and curse people from this world. Ils allaient and kill them. accomplir leur grande mission de la They were fraternité sending them to satanique. accomplish the mission for the fraternity. De grands pasteurs que vous The big connaissez. pastors, the senior pastors, you know. À l'époque, j'avais l'audacité In de that citer les time, noms. I was name them. Mais aujourd'hui, je But préfère today, me taire I prefer et to de be dire à quiet chacun de vous en privé. and to tell you in private. Il y avait des choses très mystiques qui se passaient là-bas. There were mystic things was Bon, happening après there. avoir vu de diverses raisons de l'initiation de certaines When you personnes, see the different reasons, ils avaient fini maintenant le moment des initiations. they finished that moment of Beaucoup de initiation. choses maléfiques continuaient à passer. And so many things was Ils happening. continuaient à faire beaucoup de rituels. They were doing so many rituals, Ils continuaient à faire beaucoup de pratiques. so many practices. Alors était maintenant arrivé le moment des sacrifices It sataniques. was now the time of sacrifice, satanic sacrifice. N'oublie pas tout ce que je viens de te Don't dire. forget about what I'm going to. Il y a beaucoup always de tell gens you. There are so many people. Pour qui achetaient des livres, qui achetaient certaines choses. You who bought the books and buying those kind of things. Je vis encore d'autres personnes devaient être initiées I saw other people supposed to be initiated parce qu'ils s'inclinaient sur la Sainte because they Vierge were kneel down et qui before faisaient beaucoup de prières similaires. they were doing kind of prayers. La prière des anges, des They saints were praying tels, angels. saints tels, They were praying the holies and to l'invocation, la prière des morts, call ainsi upon de suite. the dead spirits On les amenait là-bas comme They were bringing comme des them- animaux. like animals, Et on leur disait ceci, and they were telling them, nous mettons un voile sur vos cœurs, "We are putting afin que vous ne Close to your connaissiez heart. pas la vérité. so you may not know the truth. Croyez à la tromperie qu'on vous montre. You will Tout believe ce que la what Bible we are lying interdit, to you. elles le font. Ne mettez pas de statues, ils ont mis des statues. Ne priez pas des chaînettes, ne faites pas de représentations, ils font des They représentations. just do a contrary to what the Bible not allow Mais people to do. ils tirent certaines folies des principes de la philosophie pour vous dire, quand nous utilisons ceci, chaque chose a toujours une raison. And they will Ils savent tell que les you all gens these vont chercher signs la when vérité. we are doing it. It means there's a reason we are doing it. It means there's a reason we are doing it. Regardez tous les signes qu'ils utilisent, les croix, Look the les sign étoiles, they're using, la communion, cross. lorsqu'ils lèvent vers le ciel. All these kind of things we're using. C'est le rose croix. Qui That ont is the produit rose les croix. roses croix sur la terre? Who brought the rose croix in this world? Rose croix, franc-maçonnerie, vient d'où? It came Et leur from where? temple. From this Comment temple. une église? How the Allez church. ici à Lemba, vous allez voir l'église You est can ici. go to Lemba here. Science occulte en face. You can see the church opposite. C'est eux qui occults. sont les parrains de la rose croix et de la maïkari. Because C'est they eux. perinates those occults.
Il y avait beaucoup de rituels qui se There passaient. were so many rituals was happening. Voilà, après maintenant, ils ont passé par ce qu'on appelle le sacrifice. After that, they went through to sacrifice. Tous les anciens membres devaient maintenant offrir leur sacrifice. All the senior, they're supposed to offer their sacrifice. Voilà, pour gagner du temps, je vis un homme s'approcher, un pasteur aussi. And I saw a man came who was a pastor again. Lui, son stratégie était quoi? For the strategy was what? On lui a donné le pouvoir They give me power de jeter l'argent dans la rue. to throw money on the street. Et les gens qui ramassaient cet argent-là, The person who will lui, take that donc money, lui faisait ses victimes parce qu'il ramassait l'argent que lui jetait dans la rue. those people they were getting the money from the flow in the street. C'est seulement les paresseux qui trouvent de bonnes chances quand ils rencontrent l'argent dans la those rue. wicked people always find kind of things in the street. On avait là la bien. On joue avec And toi we pour let them 500 francs, say, 1000 I see it francs. in good sight. Just because of 1,000, Nous vivons dans un monde de mystiques. we live in kind of world. À chaque chose, il faut toujours te poser la question. Each of things you have to ask question. Cet homme s'approchait. That Il était person avec was 10 coming personnes qui devaient passer à son sacrifice. He brought 10 people supposed to sacrifice them. Parce que pour lui, était For recommandé him was de tuer recommended chaque année 10 personnes. to kill 10 people every year Ce n'est que par le fait de jeter l'argent dans la rue. just by throwing money on the street. On a mené maintenant des âmes dans des They were cercueils. bringing the soul Et from ces the âmes-là devaient coffin. être sacrifiées. Those souls are supposed to be Parce que sacrificed l'argent qui était jeté dans la rue because that money was était un thrown in moyen the de street. captiver les It âmes was des the gens way qui for passaient. them to take the soul of people who was passing. Et vous, les bonnes chances, And you say it's good qui sont parmi lucky. les gens là qui ont déjà ramassé l'argent. Moi, je suis parmi. Lève aussi la main. Des grands ramasseurs qui trouvent des bonnes chances. Des fois, tu vois quelqu'un faire tomber son argent, tu es en train de lui regarder. Au Philippe, goûte. And you look at him without noticing that the money fall. Nous ne vivons pas dans un monde de la gratuité. Retenez la vérité. We are not living kind of world. You have to Il n'y wait a for rien your de money. gratuit. Nous sommes sauvés parce que Jésus-Christ est mort pour nothing's nous. for free. We are saved because of Jesus Christ was died for me. Cet homme-là devait jeter de l'argent dans la rue. That person was throwing money on the Et street. il captivait facilement He was des âmes taking faibles. the soul, wicked soul. Ils ont présenté 10 personnes I came with 10 et people ils ont commencé leur rituel. and they started Les their 10 rituals. innocents sont morts. 10 innocent people, they were Je killed. vis dans ces royaumes des eaux, on les a tués. And I saw in that darkness Et where la they were suite pour eux killing sur them. la terre sera quoi? He- Il était tombé malade. And Il kind n'avait of que person will see Asale Kara just fièvre à fall. Pamba. He was having a fever for 2 days. Vous ne savez pas où cela est venu. And nobody will know where it came from. Directement, il a ramassé l'argent, il a mangé. You take the money from the street and you ate it. C'est pourquoi il est toujours recommandé. That's why it's so Quand vous recommended. ramassez quelque chose, When you take amène-les à something l'église on de you, Dieu. bring La it in the Bible church of God. interdit à celui qui ramasse quelque chose de l'utiliser. La Bible dit même si le propriétaire n'est pas là, stop us to do garde that kind après of un thing. temps, remets-les dans les lieux de If Dieu. the- Faites if attention. the owner is not there, keep it for so many days. Si If it Dieu, doesn't come and bring it si to Dieu church, reconnaît qu'il n'existe pas de choses d'autrui qui appartiennent à une personne gratuitement, God comment knew toi kind tu of peux things. ramasser l'argent et le dire How c'est you- pour moi et tu les manges? how can take the money from the floor and say it belongs to you and you eat it? Alors cet homme était initié. And that Il avait person plutôt, was on avait initiated, directement tué les 10 personnes. and that 10 people were killed. J'ai vu une autre personne s'est aussi approchée. And I saw another one was Pour coming. lui, rituel du jour. Lui, ce pasteur avait pour mission sur la terre That pastor was a mission in this world de coucher avec des femmes to mariées. sleep with married women. Dès qu'une femme tombe enceinte, Once you are falling in pregnant, il disait à ces femmes-là, mais toi tu es mariée, moi je ne peux pas and he détruire mon will tell that ministère. woman, you are married, I cannot destroy my ministry. Tu dois avorter. You must have abort. Et quand la femme là faisait l'avortement, When you do abortion, lui spirituellement the récupérait spiritual will la come and sémence. take the siemens for the child. Il récupérait la sémence là. Will come and take the siemens for the Et child. allait maintenant présenter ses sémences pour son And he rituel. will go and present them from his ritual. Après lui encore,
After that, je vis une autre personne s'approcher. I saw another one approaching. Mais cet homme-là avait beaucoup de spermatozoïdes And that dans des person was holding préservatifs. so many spermatozoids. L'ange va me relater son histoire. An angel will Parce que tell lui, the il va issue for porter the maintenant person. ces spermatozoïdes dans And des he will bring- préservatifs. He will bring that sperm from the Et on va le preserves, déposer. Il y avait un bassin qui était là. and he will put it in basin was there. Et lorsqu'on l'a déposé, When he will put it there, on a commencé à invoquer la vie de la vie de tous les hommes, they will de propriétaires de start ces to call upon spermes. all the spirit was leading L'ange- those L'ange sperm. va m'expliquer l'histoire. And the angel was telling the Et il me dit, Israel, tu vois cet homme and he said, look at this. C'est You can lui. see the person. qui paye des prostituées sur la terre. Is the one who's giving money to the Il prostitutes. part en ville, part en victoire. Will go to town and Il rencontre des femmes prostituées. will meet the prostitutes. Il leur remet une somme d'argent. and will give them kind of money. Tous les hommes qui vont passer sur vous, And each of many will pass to you. récupérez leur sperme Just take the sperm et remettez-moi le matin. and bring it to me in Il next donnait à morning. chaque femme $350. He was giving them Et l'ange me dit, ces $350. femmes-là, trouvez-là une bonne affaire. The angel was saying that woman will find a good business. Vous les jeunes garçons, vous You les young jeunes, men, you must know about these things. vous riez, hein? Bokasinga za tata mun banaga jeunes. I'm also young like you. I know all these things. Ah, vous riez parce que je dis ce que vous dites. Hein? Oh, on a que lavage de barité. Oh, la purification des intestins. Il vient à l'église. Alléluia, papa. Come in church and Oh, pray non, and nanga. worship God. Mais le 31, le premier, il est But là-bas on en the victoire, en first and second, ville, you are in town. en train going de to faire bed la at the cour chez les prostitute. prostituées. Or, c'était un moyen pour ces femmes-là. That was kind of the way Les for this prostituées woman là, elles ne to savent make absolument money. rien. Them, they knew nothing about that. Il dit, nous récupérons seulement ces choses For et them, nous donnons à they cet thought homme. like they were just taking it and give to that person. Et lorsqu'il a déposé tous ces spermatozoïdes, When he brought all these ils ont sperms, commencé à faire des incantations they were doing rituals. en disant que And they were tous ces saying, imbéciles, all these stupid, tous ces animaux viennent ici. all these animals must come. Alors, vu que le sperme d'un homme représente ta vie, This sperm ta was destinée, representing the life of somebody and the ton destiny étoile, and your stars, ton bonheur, your happiness ta vie, and your life. les esprits de ces hommes apparus. All the spirits will come there, will appear there, Ils ont récupéré les chances de ce qu'ils devaient récupérer and they will take whatever they wanted to et take from your ils ont life, tué ce qu'ils pouvaient tuer. and they will kill the one they wanted to kill, Ils sont partis. and they will go. Après avoir fini ce rituel, After finish it, je vis encore une autre personne. and I saw another guy, Lui, him, il a son église. he having church. Là, je m'empêche maintenant. Quand j'étais au début, When I was in the beginning, by now you're gonna. il a son église aux environs seulement. This person I'm talking about here, Lui- around here, Sa mission, c'est quoi? his mission was what? La nuit, At night, ces gens se promènent en ville, partout, dans la ville de people Kinshasa. walk all over in the town at night, Ils prennent des folles, and will take those Et aussi même men, des fous. women, and the crazy donc des one, folles et des fous. crazy and maids. Ils le prennent, I will take them. on l'amène vers lui. They will bring them from Et to lui, him. si c'est une folle, il couche avec elle. If you are you are a Et crazy, si c'est un sleep with fou, you. ces hommes le bloquent, lui fait des rapports sexuels If you are a man, derrière. you will do by the back. Et quand il revient le matin, When you come in the morning, il a un super, you have a superpower. un prophète extraordinaire You will have a great qui prophecy. séduit beaucoup de jeunes. You will seduce so many young people Je in vais church. être comme lui. And they will say they want to be Comme like lui. him. They want to be like Ben him. voilà ce que lui pratique. You can see what was Dans practicing. l'invisible, c'est comme ça que lui opère. In the naked eyes, that is the way he was operating. Après qu'il a fini tous ces rituels, After finish all these on rituals, lui a donné l'intelligence, la and they give sagesse him a wise et and la puissance intelligence and power d'attirer de belles femmes. to attract a beautiful woman. Yango bino pe bana miso abozaka pe kitoko po bato bango basalaka. My children, you have to be Hein, mes beautiful. enfants?
Vous rappelez, moi, You must be je sais que vous beautiful. êtes aussi jolie, mais soyez I toujours know hein, you are beautiful, belle. but you must be beautiful. Parce que ces gens-là, voilà de telles Because- pratiques qu'ils font. This kind of the practice they were doing, Ils attirent de belles femmes vers they eux. will attract so beautiful women to them. C'est le pouvoir qu'on lui avait donné. That is the power they're giving to him Ils accomplissaient beaucoup de to rituels accomplish so occultes. many rituals in occult. Beaucoup de gens que vous connaissez So many people he knew. étaient là-bas. They were there. Étaient là-bas en train de faire They leurs were there rituels. doing those kind of rituals. Après cela, After that, pour terminer, je vis encore une autre qui devait faire ce for the rituel. end, I saw another one. He wanted to do Lui his se ritual. présentait. He come and show up. Pour lui, ce rituel était comment? For him, the ritual was Ils utilisaient l'huile d'onction sur des parties intimes des femmes. he was using anointment oil to intimate part for Il women, voyait des maris de nuit chez and it les was parties intimes des seeing femmes the et il devait maintenant appliquer spiritual l'huile. woman, and he will come and stay in Oh, you. c'était un moyen de séduire That ces is what femmes was the way for him to pour aller seduce women, s'accoupler avec eux for him to sleep together with them, afin de les attirer So they dans may ces pratiques help. occultes. so they may take them to practice. Ils ont fait beaucoup de sacrifices And similaires. he did so many. Ils ont accompli sacrifices, beaucoup de choses maléfiques. accomplished so many bad things. Beaucoup de gens, So des filles many étaient people. sacrifiées. He destroyed Les so many fidèles lives. étaient livrés au diable. He delivered so many people in the Ils devil. continuaient leurs rituels. And he was continuing the Après rituals. quelques minutes, After a few les démons qui minutes, étaient là maintenant devant and the devil was there in front. fit appel à un autre démon qui And he entrait. called another demon and Et lui come in. maintenant a élevé son épée vers les ciels. And that's when he show up Quand il a levé son épée vers les ciels, and show up the beaucoup de sirènes and apparurent. so many madmen came. Et lorsque les sirènes apparurent, When the madmen il devait appeared maintenant commencer à s'accoupler avec des sirènes. and supposed now to sleep with them all. Il s'accoupla avec des He sirènes. started to sleep with them. Et après quelques minutes, After a few il minutes, devait maintenant commencer à faire des rapports entre hommes et hommes, femmes supposed et to femmes. sleep men to men and woman to woman. Il y avait beaucoup de femmes pasteurs qui sont des lesbiennes et There were beaucoup de so pasteurs many qui sont women des pastors homosexuels. becoming lesbian and others they were Alors là-bas, c'était comment? there. It was how Tous ceux qui avaient des niveaux faibles de la spiritualité those faisaient who des were sacrifices weak sans on humains. spirituality, they were just killing human beings. Ceux qui avaient des niveaux très élevés Those who commettaient were maintenant high level, l'homosexualité They were doing it, being et homosexual le vol des spermatozoïdes des femmes. and taking a sperm and things for women. Après, ceux qui étaient maintenant dans l'ordre élevé et maintenant sacrifiaient les chances et les étoiles. Otherwise, they were sacrificing stars and lucky for people. Il y a beaucoup de choses à dire là-dessus. There are so many things under there, Bref, ils ont fait beaucoup de rituels, and they did so beaucoup de sacrifices. many sacrificed. Beaucoup de gens étaient initiés. So many people were initiated. Retenez seulement ce que je viens de dire ce Just soir, keep what I said this que nous avons tonight. parlé des gens qui sont initiés inconsciemment là-bas. We are speaking about those when they were Nous initiated. avons parlé des gens à consciously cause des livres qu'ils lisaient, Just à cause because de of the book was l'église de la written. Sainte Femme qu'ils fréquentaient, because of the church was à cause des frequenting, enseignements qu'ils suivaient because of the teaching was following, et à cause de certaines choses. because of some things. Vous les femmes, vous êtes allées chez And les women, prophètes pour we go suivre to les see the délivrances, ils ont prophet. couché avec vous. And the prophet sleep with you. Il y a beaucoup de gens qui ont commis There des are choses so many pareilles. people committed kind of things. Oh, le pasteur m'avait séduit, alors que lui And the savait ce pastor qu'il seduced faisait. me, and he knew what he was doing. Maintenant, l'ange Now, me dira, The angel was telling me, il faut détruire la puissance de You- ces hôtels sataniques. you must destroy the power for these altars. On peut maintenant s'élever ensemble. You maybe stand up together. Alléluia, amen, amen, amen. Mialatsiny ohatry nisy tapaka izy teo dia tsy arako. Tsy maintsy navero kely. Halleluja. Saotra ny tompo lehibe zany tsika amin'izay rehetra voaraintsika teo. Mino fa nisy
voara ary misy zava-baovao ihany koa zany zay tsy fantatsika voaraintsika ao anatin'izay. Amen. Hitatsika satria efa mitapany fahadimy tsika zao ny nitondrany anjely azy zany ao anatin'ilay toerana anankiray ilay toerana nivorian'izy ireo zany. Afaka fanahy masinao tario za fotoan'izao, fanahy masinao ka ianao mampiteny eto tsy tenao azy aho fa oka zay tianao ambara no ambara eto. Sotra Tompo. Amen. Halleluja. De hitatsika zany, hitatsika fa maro izy ireo no niditra tao araka nambarany teo hatramin'ny mpanompon'Andriamanitra, ny pastera, ny franc-maçonnerie, ireo mpiasan'ny Satana rehetra, ny sorcier, ireo olona manamboninahitra, dia samy mandeha tsokaziny zany. Dia araka nazavany hoe ny pastera izy devant. Alléluia. Dia manaraka amin'izay amin'izay zany ireo mpanao politika sy ny sisa, dia mifarany ary dia ireo mpiasan'ny Satana, franc-maçonnerie, Illuminati, ny occultisme, ny sorcier, samy mananarany daholo manko ireo. Ihany koa ny Rose Croix, dia ny biny Satana zany ny fantatsika moa ny tanjona ny atonga atsika fiangonana foana zany ho feblina, satria alemy zany tsy ho hita tsony ny herin'ny fanahy masina, satria rehefa ny fiangonana zany miamaty miamalemy, tsisy manao combat spirituel, tsisy mitsangana mivavaka manao intercession, dia maty le fiangonana. Dia amin'izay fotoan'izay Satana manjaka, juste hoe eo fotsiny le fiangonana mijoro eo fa efa tsy eo tsony ny fanahy masina. Amin'izay fotoana zay manjaka ny Satana. Amin'izay fotoana zay manjaka ilay fahavalo Satana. Hitatsika zany raha teo zany tamin'ny andron'ny tsy fahalalantsika, dia be dia be mihitsy ny fiangonana zany mitsangana, fa fanahy masina matory tsy hita zany ny fanahy masina, fa fiangonana vitsy no mijoro zany, isaina ny tena hoe mijoro. Kanefa kosa nefa ny tompo dia fantatsika ny Andriamanitra atsika fa Andriamanitra mahery ary ny programmany tsy programman'olombelona. Lucifera dia mieritreritra foana haka ny plasiny, tia haka ny plasiny foana, dia hanjaka foana, kanefa zay rehetra ataony dia mijery Andriamanitra. Ireo rehetrarehetra zay voalaza teo, zay rehetrarehetra matoa ny entin'ny tompon-tany io mpanombony io ny anjely nitondra azy tany ambany rano, dikan'izay hitan'Andriamanitra daholo ny zavatra se passé ty ambony tany. Na izy iaiza ninona ny zavatra ataony, hitan'Andriamanitra zany. Fa Andriamanitra kosa dia manana ny fotoana ny zavatra rehetra eo aminy. Izay mahatonga hoe manana an Jesosy tsika tsy maika no tsy tara. Ny Andriamanitra tsika io zany mila tsika manana faharetana miaraka aminy. Alléluia. Satria misy antony ny zavatra rehetra, fa rehefa tonga ny fotoana dia ninona zany zavatra se passé eo amin'ny fiainantsika, mitranga amin'ny fiainantsika, dia izy no manandratra antsika sy mandamina rehetrarehetra amin'izay fotoana zany. Mety hoe amantaony ianao, mandalo ady tsy mety mijanona, mandalo problème tsy mety mitsahatra, fa ho avy ny fotoana tsy ampoizinao amin'iny ora iny, dia zay le fotoanan'ny tompo, amin'iny izy mitratsehatra. Ka zay zany ny eritreritra satao fa Andriamanitra mahita an'ireny. Dia tahaka an'izay koa ny olona zay manaiky ampiasainy, ny olona manaiky ho irahany anao ny asany, mira zany tsarovantsika fa misy fetrany zavatra rehetra, misy fetrany zavatra rehetra, ary miatomboka io dia tsy maintsy misy fiafarany.
Halleluja. Na ny tsara zany na ny ratsy. Koka tsika zany anao tsara foana. Fa rehefa tsika ny atomboka amin'ny tsara dia miafara amin'ny tsara hatrany. Tsy hoe tsika ny atomboka amin'ny tsara dia eny anelanelany eny tsika manomboka mandeha amin'ny zavatra tsy araka sitrapon'ny tompo, lasa mandeha zavatra tsy amin'ny laoniny, dia ny hafarany amin'izay fotoana izay tsisy dika ny tsara nataonao teo. Fa rehefa tsika nanomboka amin'ny fahatsarana dia tokony hafara hatramin'ny farany. Halleluja amin'izay hatsarana izay. Amen. Dia ny teny izy ny momba ny vêtement ny naratsika farana zay tamin'ny alahady, ny momba ny fitafiana. Ny fitafiana zay viditsika, ny kiraro viditsika, ny ravaka viditsika, zay rehetra ampiasaitsika zany. Mila foana zany tsika mangataka amin'ny tompo hoe sitraponao ve ty Jesosy satria ambaran'ny tompo amintsika foana io raha fa tsy sitrapony zany. Fa tsika zany mila mangataka ny rano Jesosy mangataka amin'ny tompo tsika zany hoe sitraponao naovako an'ity. Rehefa tsy sitrapon'ny tompo dia ario. Rehefa tsy avy amin'ny Jesosy ka hitanao le izy zany tsy malaise ianao, hitanao le izy zany tsy tafandrimandry ianao dia ario fa tsy maninona na very ariny. Halleluja. Toy izay ny fanahinao ho very satria araka ny fanazavany teo misy mieritreritra hoe afaka mividy an'ity, afaka manao an'ity zavatra ty za, ohatra hoe raisiko kiraro dia misy marika izy dia marika satanika dia anaovantsika tsarofa iny kiraro anaovantsika iny kiraro anaovanao iny zany na dia hoe mangatanao ny rano Jesosy tsy mety, tsy afaka zany fa miverinao foana le devoly satria marika anazy. Halleluja. Ka mila zany fantaritsika ny zavatra viditsika, tsy hoe afaka mampiasa an'ity fa registrako fa amin'ny rano Jesosy, tia ry havana, tia. Fa rehefa fantatsika misy marika ny zavatra iny dia mila tsika zany esoritsika ao anatin'ny tranontsika satria zavatra anao iny maro. Ohatra hoe raisiko ohatra hoe misy zavatra zao anahy nalain'olona io zavatra io, iny na anaovan'ny olona io na izy ataony ahoana ny marika ny zavatra iny ahafantarana azy dia anahy foana. Halleluja. Amen. Tahaka an'izay ihany koa zany amin'ny zavatra tontolon'ny ara-panahy. Ka nanaovanao io dia io ianao mivavaka ane dia afaka manao perika, manao tissazy na ohatra manao pataloha na manao mivavaka dia afaka. Tsia fa satria anazy iny dia miveriny eo foana le esprit ilay fanahy. Ka aleo zany ianao tsotra fotsiny amin'izao zay zavatra hitanao simple mangata amin'ny tompo ianao hoe ina ny zavatra vidiko anaovako, dia ny tompo mitarika anao ny fanahy masina. Fatatsika io raha ny fanahy masina anatsika dia fatatsika reo. Mila mitandrina zany amin'izay rehetra zavatra viditsika. Amen. Dia nanazava ihany koa izy ny amin'ny fanomanan'ny Satana, efa manomana ny nouvel ordre mondial izy ireo. Ny plany dia izy mihitsy hanjaka amin'ity tany ity, izy no hiditra amin'ny rehetrarehetra metsipria ny contrôle ny monde entier. Zay zany tandrona ny Lucifera. Kanefa kosa ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra tompony izao rehetra izao. Amin'izao aloha izy mety afaka izy contrôle ny rehetrarehetra, amin'izao izy aloha afaka manao izay tiany atao, fa ho avy ny fotoana, halleluja, ary fantany fa ho avy ny fotoana amatorana azy ary arodana ny tany, oravana ty tany misy antsika. Dia fantany ke sisany andro ihany, zay mahatonga azy mitady tout moyen, efa mivoaka daholo ny zavatra ataony, efa tsisy zavatra miafina intsony satria fantany hoe efa tsisy fotoana intsony. Dia mila izy maika mihitsy zany mitondra olona be dia be maro ho any amin'ny fahaverezana, manampina ny masom-panahin'ny olona.
Zay zany mila hoe angatahantsika foana hoe ny masom-panahintsika isokatra, ny masom-panahintsika isokatra alalan'ny zava-miafina ary ny fotsika koa isokatra satria misy ny olona mandeha ihany fa ny fo ny vato. Amin'izay fotoana izay rehefa ny fo vato tsy mety miova fa ny ataony ihany ny ataony. Halleluja. Nisy rahavavy anankiray izay dia gaga za nisy gagana kely zany satria normal zany za zany tsy manery ny olona hoe anaraka iendro zay rehetra lazaiko na hoe anaraka fa io fanahy masina mikasika fa nahataitra anahy fotsiny zany fomba fiteniny tamin'izay satria efa nanambara ny momba le fitafy sy ny sisa zany efa nitoriko hatramin'izay efa nitondranam-pahalalany tompo anahy le izy dia nitoriko ambarako sy ny sisa ary tsy akanjo ihany fa mety nisina koa ngamba izay nazavaiko tamin'izay fotoana izay dia izy zany tsy mino an'le zavatra dia za moa zany tsy nahalala vabe koa misy zany ka zay moa tsika tsisy mahalala ny anatin'ny fony tsirairay ihany fa Jesosy mahalala an'io fa un jour ny tompo mampafantatra an'io foana indray andro tsy ampoizinao mpahalalan'i Jesosy foana io. Halleluja. Le olona tsy mahalala fa un jour misy zavatra tsy ampoizinao tompo mahalala ny hoe tsy menonao nge tsy tinao ny zavatra teninao. Nisy fotoana amin'izay zany nisy fijaorovam-belona narany le fijaorovam-belona vazaha fa le izy nadika amin'ny teny gasy sahala ny ataoko zao zany fa le izy indray zany tamin'izay fotoana izay tena hoe nadika hoe un mot par mot tamin'ny hoe arahiny amin'ny le olona zany teny fa tsy amin'ny français fa adikany amin'ny teny gasy. Halleluja. Dia eo izy zany nanazava ndraitrarehetra le zazalahy tamin'izay nanazava hoe zao za io izy satria le lehilahy zany tena hoe mpiasan'ny satana ihany koa dia nanazava rehetrarehetra izy nampiasain'ny satana anay anao an'reto ahatonga ny olona ino sy taty ino le masomary saint zao hoe ahatonga ny olona ino an'ireny izy dia zay hoe derrière an'ireny ambadiky an'ireny raha ny satana manamboatra an'ireny manabotika an'ireny izy ka izy zany franc-maçonnerie izy na occultisme tsy fantatro sy tadidiko dia avy eo izy nanolo tena ho an'i Jesosy ny kasiany tompo. Amen. Dia eo izy voataitra zany gaga ve izy ka tena marina tokoa dia izy eo tsy efa henonao tamintsika nanambarako zao henoko izy fa enao zany no tsy nino mihitsy tamin'ireny eno izy raha ianao ihany izy dia tena tsy nino izy gaga be za tamin'izay satria taitra ro zao no fiteny anazy. Halleluja. Tsika zany mila niza midina avy any an-danitra vao iny zay nahatonga an'ireo Israely jiosy nanenjika ny mpianatra satria tsy nino mihitsy izy ireo na Jesosy ary nenjehiny izy ireo tsy nino mihitsy zany hoe io ny Andriamanitra. Halleluja. Tsika zao andro ny fanahy masina na zazakely io afaka ampitenen'i Jesosy, afaka ampahalalan'i Jesosy ny zavatra rehetra, afaka entiny any an-danitra. Amen. Iandry an'izy ianao. Halleluja. Izay zany mahatonga le olona eo miandry tsy mino mihitsy na ambara tsy mino. Zay mahatonga nisa hiampy aminazy zay zany tena hoe eo ihany ianao izy fa ny sofinao lalindalovana, eo ihany ianao fa ny masonao tsy mahita. Halleluja. Ny sofina izy mandeha ihany fa lalindalovana. Ireny olona reny le lazainy isa hiampy aminany, lazainy mpaminany le olona mitory satria tsy mino mihitsy izy fa mitady an'iza mitady an'Andriamanitra midina avy any an-danitra dia eo ianao tara eo. Halleluja. Ny tompo mampiasa na ny olona tsy ampoizinao ary izay mahatonga an'ireo olona nanenjika ny mpianatra mijery ny toeran'ny mpianatra izy
mijery amin'ny mpianatra ianao mpanarato izy ny Petera tsy nanala ninina androany hitory aminay satria tsy hitan'izy ireo ilay fanahy lehibe ao anatin'izy ireo tsy hitan'izy ireo Jesosy ny alehibiazan'Andriamanitra ao amin'izy ireo. Halleluja. Tsy hitan'izy ireo ilay fanahy masina lehibe ao anatin'izy ireo fa le endrika ety ivelany no hita. Dia mitsarovy amin'izay fotoana izay fa le fanahy Lucifera Satana tafiditra aminao manajamba ny fonao, manajamba ny masonao, mahatonga ny sofinao tsy andre. Halleluja. Amin'izay fotoana izay anao ihany ange no tratran'le izy. Manaraka miteny izy iny amin'ny pastera malaza le manatrano luxe, trano luxe, kanjo kiraro luxe be, trano vato mijoalajoala eglizy etsero. Dia nisy azavaiko ny fanazavana tao satria mety tsy azontsika. Misy amin'ny eglizy ao amin'ny mpivavaka ao amindreo zany, raha io olona io mpiasan'ny Satana ao raha ohatra io olona io mpiasan'ny Satana, io pastera io mampivavaka ao ka mivavaka ao ianao, dikan'izay ny fanahinao hoentiny ihany koa any amin'ny monde des ténèbres. Any koa ny fanahinao aza mieritreritra satria zaho tia an Jesosy, zaho tia mivavaka ato ka tsy ho anvote. Anvote ianao zay rehetra tonga ao isaky ny alahady ianao tonga ao, dikan'izay ny fanahinao efa captureny. Halleluja. Satria ny fanahintsika no zava-dehibentsika vatantsika ty, corpstsika ty ho lasa vovoka, fa le fanahy ao anatintsika mahatsikatsika ka io no jabain'ny devolo, io no tiana angalarina, io no tiana alana. Halleluja. Ka reny zany piasany reny, na izy franc-maçonnerie na occultisme, raha izy manangana fiangonana ka ianao miditra amin'io fiangonana ka tsy fantatrao hoe occultisme e franc-maçonnerie, aza mieritreritra hoe tsy ho anatiny. Fa dikan'izay ianao miditra anatin'io fiangonana io, Satana ny eo amin'ny varavarana, Satana miambina an'io fiangonana io. Halleluja. Tsy an Jesosy mihitsy. Ny fiangonana Jesosy, ny fiangonan'Andriamanitra, ny anjely no miambina eo. Amen. Hitantsika ireo fijoroana vavambela tena hoe soranan'ny Tompo zany nalefany mihitsy ireo hoenohitsika, hoenohitsika ho fatantsika mihitsy hoe ay ve zao, ay ve misy an'izao. Pamela le nentiny ny amsaviny mpamosavy izy ho faty, efa ho faty, efa miady ny ainy, nandeha niditra fiangonana fahina, nambara amin'ny fanahy masina anazy hoe tsy ao jereny ny devolo miaraka mivavaka ao. Halleluja. Amen. Ka mila zany fantaritsika ny fiangonana andehanantsika, mila tsika manontany an Jesosy na zavatra tsy heverintsika ary aza mieritreritra satria olona ngeza be ty pastera ty na olona tena tsotra be dia tsy Satana ao anatiny. Tsia satria tsika olombelona mijery zavatra ivelany, mijery ivelany tsika fa tsy mijery ao anaty. Zay mahatonga tsika Jesosy miteny hoe mila manontany ahy nareo, mila manontany ahy nareo, mila tsika manontany an Jesosy mba tsy hahatonga atsika ho voravirain'ny Satana. Dia io pastera io pastera io zany, dia rehefa tonga le fotoana hoe ivorian'ny zareo any amin'ny monde des eaux tany koa izy, dia rehefa tonga ny fotoana mandeha tsirairay eny aloha zany mitondra olona hoe olona nentinao, satria iraka zareo mpiasan'ny Satana manahaka atsika zao, tsika irahin'i Jesosy. Inona no lahin'i Jesosy amintsika? Hitondra fanahy ho any an-danitra. Ka raha tonga tsika amin'ny seza fiandrianan'ny ray, tonga seza fiandrianantsika, hadinina amin'izay tsika, aiza le fanahy nentinao, inona ny ataonao teny ambony tany. Tahaka an'izay ihany koa reo mpiasan'ny Satana reo, fa reo tsy mitsitsy Satana, fa rehefa zay règle discipline. Tsika kristiana tsy manaraka discipline Jesosy, tsy manaraka discipline omena tsika. Halleluja. Fa te handeha araka ny tiatsika atao. Kanefa eo amin'Andriamanitra raha tena tsika te handeha araka ny sitrapony tsy maintsy misy
disiplina ratsika ao. Halleluja. Satria tompony filaminana ny tompontsika, tompony filaminana izy. Tonga le ao am'le toerana zany le pastera de tsy maintsy mitondra zavatra. Tsy maintsy mitondra zavatra tsika eo anoloan'i Jesosy. Tsy mandeha tana vidy tsika eo anoloan'i Jesosy. Halleluja. De nitondra ireo olona mivavaka ao aminy izy tanora anankiray hitany étoile an'izany ngeza be. Fanomezam-pahasoavany hoe ampiasain'ny tompo izy de io zazalahy zany maimaika te hoe lasa olambony izy ampiasain'ny tompo. Fa zay izany le fitsiritana hoe za koa te ho lasa mpaminany, za koa te ho lasa tena hoe ho mpanompon'Andriamanitra ambony aho, de tena hoe vao mivavaka amin'ny olona de ireo olona mianjera, vao zao de zao. Zay zany tao anatin'io fisainan'io zazalahy io. Iny fisainany fetreretany zany zay fandrian'izay zavatra zay efa ao anatiny. Fanomezam-pahasoavany efa mandro zay hitan'ilay franc-maçonnerie ilay pastera zany de iny alainy captereny. Le fanahinao captereny. Halleluja. Ahoana moa le fanahy captereny am'izay aizantsika azy? Tsy haiko nazitsika hoe le fanahinao no hoentiny. De izy matory any an-trano tsy mahalala ninina. Izay le hoe inconscient. Izay le hoe ohatra hoe sorcier inconscient. Ianao na initié anao inconscient, sacrifié anao inconscient. Zany hoe eo ihany ianao fa ny fanahinao entiny izy ireo de anao tsy mahalala ninina fa ohatra manofy ianao, amin'ny nofo zany ianao mahatsapa zavatra. Zay mila atsika mamantatra foana ny nofontsika. Hoe natory ianao de taiza. Ina zavatra nataonao? Nandrisanao natory. De izy matory tsara de mety manofo zao izy hoe nandeha tany de hoe ho lasa olona ngeza be ianao na ohatra zay le faniriany zany salany hoe tatera hoe ho tateraka manofo ohatra zay izy. Kanefa izy ireo any amin'ny tontolon'ny rano any ambany ranomasina zany efa maka le fanahiny le étoile. Le étoile ngeza be zao manotompo azy. Halleluja. Nefa efa mitofé an'iny zany izy ireo. Mitofé tahaka zany andraisako azy tsika tany am'izao tontolo zao. Ohatra zany zaho zao nijangajanga nisotro toka. Dikan'izay zany iny fanahiko izay nomany Jesosy anahy. Izany hoe le fanahiko mahazaho an'izaho namorona an'Andriamanitra ahy zany ny étoile nomany Jesosy anahy hoe ho mpanompon'Andriamanitra aho. Ho mpanompon'Andriamanitra aho anao ny asany aho. Iny alain'izy ireo. De soloiny fanao manao tao foana ianao mandeha mijangajanga, mandeha ianao mangalatra, mandeha ianao sotro toka, mandeha ianao mifosafosa olona, lasa le fanao ratsy be zany lasa toetranao nefa tsy iny no programan'ny tompo aminao. Azo atsika azy. Fa le tena hoe mahanao anao zany iny no alain'izy ireo entin'izy ireo any amin'ny na tsy fantatro hoe any anatin'ny rano na anaty fasana arakaraka zany. Fa rehefa ianao am'izay nandray an' Jesosy zany tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao ka nandray anazy tanteraka ianao, tafahoana amin'ny tompo ianao. De eo am'izay ianao mila mandeha etapy hanafahan'i Jesosy an'iny fanahinao iny. Halleluja. Tsy hoe nandray fotsiny ianao an' Jesosy ihany koa de mijanona eo. Tsia. Am'izay fotoan'izay fanahinao izay le mahatonga hoe kristiana religion. Eo ianao tsy miova mataony eo foana ianao. Ny toetranao tany am'izao toa zao mbola iny ihany. Fiainanao teo aloha mbola iny ihany. Izay dikan'izay ny fanahinao mbola voafatotra. Amen. Fa iny ianao zany nandray an' Jesosy ianao, eo ianao manomboka entin'i Jesosy midingana raha ianao tena tia an' Jesosy. Raha ianao tena hoe manana intimité amb Jesosy, Jesosy am'izay mitona anao tsikelikely hoe eto ny dingana, hitondrany ianao, anafahany ianao. Satria rehefa ny fanahinao velona mahatsapa ianao
dia Jesosy amin'izay mitaonao ty ataonao anafahako anao amin'ity zavatra anankiray ty. Dia miala ohatra ianao ohatra zany za ty tamin'ny toka dia nisy étape dingana lalovako tao niala ny toka dia mbola ao dia mbola mizavatra be dia be voafatotra ao anatsika. Ohatra raisiko ohatra hoe Lazarus rehefa niala tao anaty fasana vao manomboka any amin'ny lohany ka hatrany amin'ny faladiny voafatotra. Mila nalaina tsikelikely ireo tahaka zay itsika. Amen. Halleluja. Ka arrivatsika zany ao amin'ny Jesosy tsy juste ny makany am-piangonana dia vita hatreo, non, tsy zay. Fa mila manontany ianao ny Jesosy inona zavatra mbola mangeja anao, mila fantatrao. Zay hoe le fiainana maha kristiana mila étudienao ny vatanao, mila étudienao hoe aiza ho aiza za. Fa raha ianao nandray ny Jesosy ianao mpifosafosa mbola mpifosafosa ihany. Nandray ny Jesosy ianao mbola ola préare ianao mpizaoza mbola iny ihany fiainanao. Halleluja. Dikan'izay ianao mbola tsy afaka mivavaka anao fantatrinao Jesosy na hamonjy délivrance aiza na aiza anao horohana devoly miala i devoly fa miverina indray mandeha. Zay mila vatantsika zay anao délivrance tady paster etsery fa ianao mihitsy no mitsangana. Misy ny zavatra ilainanao mihitsy mitsangana, milaina mihitsy ianao mitady an'i Jesosy anafahan'i Jesosy ianao. Halleluja. Dia zay zany nataon'le pastera teo reo olona mivavaka ao reo zay ny étoile ao fantany daholy ny étoile ny olona ao iny hoentiny iny captureny dia iny prisonnier ny any ambaniny rano satria misy prison any. Fatapaka dia raha tonga zany Jesosy amin'izay fotoana izay na raha ohatra ka hoe miala amin'ity tany ity ianao zany raha tsy nandalo délivrance tsy conscient amin'ny fanahinao, tsy tonga saina amin'ny fanahinao dia tsy ahitany tompo. Halleluja. Tian'Andriamanitra antsika, Andriamanitra saro-piaro tsy miaroaro. Dia ny manaraka an'izay nisy zazalahy koa izy niditra occultisme. Io zazalahy anankiray io koa le teo aloha ny azavaina teo dia olona tsy fantany ohatra hoe ny inconscient zany tsy mahalala. Eny ihany izy makany am-piangonana mivavaka izy nefa tsy fantany fanofanany fa voafatotra ny devoly any. Zay le ray voalohany teo. Ny faharoa dia olona tena mahalala izy fa hiditra mihitsy izy occultisme, hiditra mihitsy izy ho membre ny fraternité, hiditra mihitsy ho membre an'izy ireo zany izy dia izy nefa pastera fa tsy nitombo le fiangonany, misy 2 na 3 fotsiny izy ireo ao. Zay fotsiny ireo tao zany na 4 na 5 na 1 tsy haiko arakaraka. Dia nohon' zay nahita ny namany teo akaiky izy miroborobe ny fiangonany any 1000 membres 2000 membres nefa ny anazy amantaony amantaony izy nanompo an' Jesosy mbola olona 10 ihany na 5 ihany ny ao. Dia farany nahita an'le namany izy dia nanontany namany hoe inona ny ataonao na tonga anao. Zay le fitsiriritana zay. Matoa ianao nomeny Jesosy na 5 na 1 io zany no mety aminao, io no sahaza anao. Fa tsy maimaika ny tombo be dia be ny olona ihazakazaka amin'ilay hamaroan'olona. Amen. Za teo aloha ohatra zany fa le izy fandrika ny devoly reny, fandrika indraindray satria maimaika anao le hamaroan'olona dia tonga aminao ao ny olona rehetra tsy nasainy tompo tonga ao. Dia tonga ny ataony mikorotana amin'izay dia iny lasa agent de diable le olona any agent de diable moa tiako tena fa le ohatra hoe olona le voafatotra ny satana izy, olona inconscient izy fa hita hoe satana mampiasa azy dia tonga ao. Dia inona ny ataony isaky tonga ao? Ohatra raisiko ohatra groupe
Manikorotana foana ny ataony eo. Satria ianao maimaika amin'ilay hamarona. Fa aleo ianao manontany an'i Jesosy mihitsy hoe ny olona izay entin'i Jesosy ao aminao. Jesosy mitondra an'io. Jesosy mitondra ny olona eo aminao. Na nanomboka amin'ny ray ianao, anankiray, amantony, mijanona amin'ilay anankiray. Halleluja. Fa na dia fen'olona ary eo. Kanefa ilay olona ao anefa tsisy ho voavonjy daholo ilay olona ao. Tsy miazakazaka zany tsika hoe mahita olona rita fa voaka olona ohatra zao dia za koa anao an'izay. Zay ny lazainy teo nanambara ihany koa izy an'izay. Ilay olona tsy mety afa-po amin'izay anananao. Tsy voatery tsika rehetrarehetra io hitovy daholo. Zay nazavainy teo marina mihitsy zany. No arian'Andriamanitra tsika tsy hitovy daholo. Hoe lasa ingénieur ry dia za koa lasa ingénieur. Hitantsika ilay toe-tsaina zay. Izay idiran'ny Satana dia mahatonga ny olona manao tao foana. Ny sasany lasa mamono olona, ny sasany lasa mangalatra, ny sasany lasa noho ny faratsy ny fialonana dia lasa mandeha manao tsy fanao. Satria te hitovy mianina, Halleluja. Nga izy ihany no afaka tafavoaka, za koa ny mety tafavoaka. Zay toe-tsaina zay tsy toe-tsaina avy amin'ny Jesosy mihitsy. Fa atsika rehetra samy manana ny plasy nitondran'ny Tompo atsika, toerany nitondran'ny Tompo atsika tsy hitovy mihitsy. Ohatra za zao nomeny Jesosy, nomeny Tompo hoe ty anjaranao ty, eto no misy anao, dia mijanona eo ianao. Ohatra hoe mpiasa trano ao, dia mijanona amin'ny toerana metrahan'ny Tompo anao eo. Halleluja. Fa rehefa anao te hihoatra an'iny, te hitovy hitako ry tena hoe tsara ny asa misy azy. Ahoana izy afaka za koa mba te hitovy amin'iny koa za. Averanao le asa lasa ianao mandeha. Nefa tsy hany plasy hitondran'ny Tompo anao. Any ianao misy problème amin'izay voaroka amin'ny asa. Sady naveranao ny ato, no sady ary ianao tsy tafiditra. Zay le te hitovy. Te hitovy amin'ny sasany foana. Mifalia amin'izay omeny Jesosy ianao. Mifalia. Eto tontolon'ny ara-panahy eto fa le fiainantsika andavanandro dia mitovy amin'izay ihany koa. Tsy afa-po. Za sako anankiray ihany hitako ry nefa miasa intelo isan'andro izy dia manavolambe za koa tovy aminy. Manao asa intelo isan'andro ianao ny vatanao reraka amin'izay ianao avy ao tratry ny fatigue amin'izay. Zay le tsy fahaizana miona. Halleluja. Dia nanaiky izy hiditra amin'ny occultisme, raha manaiky izy ianao dia atoroko anao inona ny tokony atao. Miditra membre occultisme dia lasa niditra. Satria te hanana membre olona be dia be te halaza. Zany ane il m'a dit friariane. Friariana ane zany. Halleluja. Efa te hireare anao fa te hanambola be, te hanakarena be, te halaza. Ny Tompo no mampitombo atsika. Ny Tompo no mampitombo atsika. Izy no mamola vola atsika, izy manamboatra atsika, matombo la tsy mitombo ny olona tarinao ao. Dikan'izay ianao aloha mila amboarina. Halleluja. Jereo fotsiny ene fa arakaraka ny amaroan'ny olona no mampisy problème be dia be. Satria le olona rehetrarehetra hitanao tsy hitovy daholo. Fa ileo ianao mihaona mikely eo dia ny Tompo malala hoe hitako ny tena fiasany, tena hoe ny sasarany hatramin'izay drasy fa za amin'izay hidratsehatra amin'ny fiainany ampitombo olona ao aminy hanome izay mety zahaza azy. Amin'izay fotoana izay mety Tompo ampitombo anao, mety omeny olona folo ndraiky ianao. Ohatra folo teo aloha dia folo ihany koa. Dia eo koa ianao traiteny amin'iny koa. Amen. Fa ianao tena za tena Madagasikara manontolo tena hoe Madagasikara manontolo atrangako fiangonana feno eto zero. Halleluja. Efa friariana tafiditra amin'izay fotoana izay.
Amen. Mandeha tsikelikely io ry havana. Mandeha tsikelikely. Aleonao miainga amin'ny zéro. Aleonao miainga amin'ny zéro. Amen. Ny tompo ry havana tena tsy maika ny tsy tara. Za tena mahatsapa an'izany. Tena tsapako Jesosy. Ahoana ihany fanarahana anao ty? Ahoana indraindray zany ianao manontany? Indraindray ianao manontany zany. Na ohatra ary tamin'izao chaîne YouTube zao fa tena mandeha étape tondran'izao tena hoe tsapako. Indraindray zany maimaika amin'ny voalohany fa tsy hany mihitsy le izy. Tsy miankina amin'ilay ino ma ty fihazakazanao be hoe eto le fihazakazana tiako tenena le fihazanao miaraka amin'ny Jesosy tsy zay. Tiako tenena fa le hoe anao tena hoe te ho fantatra hoe tianao ho ravaravana eo daholo ny olona rehetra ndao tsy zay le izy. Fa lohalika mandohalika. Lohalika mandohalika mivavaka mitady Jesosy. Ianao nefa nifidy ahy. Ahoana ty asa mitranao ahy ty? Mety ho départ zéro anao. Mety tsy ho tian'olona ianao. Mety ho alan'olona ianao. Dia voalohany ianao mety hoe manontany hoe ahoana ihany izy ty? Fa hitan'i Jesosy ianao, hitany fantany. Fa ianao zany ianao le mitarika mihitsy mila amboarina zao. Zay mila fantatsika hoe tsika aloha mitarika amboarin' Jesosy voalohany. Satria raha tsika mitarika ary tsy voahomana tsara. Raha tsika mitarika ary tsy voafantana tsara. Lasa manao tao foana. Halleluja. Lasa le olona hoentsika. Lasa io ane le ianao mitarika eo dia le olona tarinao mitovy aminao ihany koa. Fa mila anao aloha mifantatra ahoana zany amboariny tompo tsara. Volavolainy tsara. Mafy tsara ianao hitan'ny tompo hoe fa tena hoe matotra tsara ianao. Azony ampiasaina. Tonga amin'izay izy mitondra olona eo aminao. Amen. Fa io tsy vitany ihany hitako zay tena be dia be mahalatsaka atsika. Be dia be mahalatsaka atsika. Amen. Ary zay zavatra zay nanomboka hoe nahatongavako saina non. Aleo zao zay sitrapon'i Jesosy aloha voalohany. Aleo zao olona tena hoe irery aloha. Avy amin'izay ny tompo mitondra olona aminahy. Satria zaho tena hoe sa moa zavatra ny sepasena foana ny teneno hoe na teo marobe ny groupe na groupe fa le hitako le izy zany hoe ianao ihany koa zany no miasa saina amin'ilay satria lasa herinao mandeha. Fo iza Jesosy ambarao anahy marina. Aiza ny reko satria tsy hitako tsona iza ny olona hoe iarako miasa satria misy tsy mitovy le fanahy eo. Ianao miteny le zavatra le olona manohitra. Tsy tonga mihitsy le message. Alléluia. Dia farany tompo. Tena aleoko aloha mijanona aloha. Antany sitrapon'ny tompo marina. Fa hitan'ny tompo zay hitanao zay. Hitan'i Jesosy zay anatin'ny fonao zay. Jesosy amin'izay mitondra anao hoe ato hitondrako anao, mipetra ato ianao, ato amolavolako anao. Amen. Fa tonga foana eo ry havana tonga. Na ihany koa tsika misy indraindray ohatra zao raisiko ohatra ndraisiko ohatra hoe hitako chaîne YouTube ihany fa tena mandroso za koa akataka ny fataony. Zay zavatra zay mila hitandremantsika ihany koa. Satria zay lazainy teo hoe tsy hitovy daholo ny antsoin'ny tompo atsika. Tsy hitovy. Fa ianao mangataka amin'ny tompo zany hoe inona Jesosy satria tsy manaka amin'izao tontolo izao tsika. Tsy amin'izay tsono fa ianao mandohalika mantany ny Jesosy inona moa ny antsonao ahy? Inona ny tokony ataoko amin'ity ohatra hoe Facebook ty? Inona ny tokony ataoko amin'ity YouTube ty? Inona Jesosy? Inona? Alléluia. Fa tsy maintsy mitarika anao ny tompo. Mitarika Jesosy satria hitany zay fandrinao zay anao ny asany. Dia miandrasa ny sitrapon'ny tompo. Miandrasa ny sitrapon'ny tompo. Alléluia.
zava-dehibe mihitsy ny fiandrasantsika amin'ny tompo fa rehefa antsika miandry azy dia tahaka ny ina le zainy hoe tahaka ny voromahery. Amen. Mitondra vokatra ianao. Dia zay olona entin'i Jesosy aminao amin'izay kolokoloy. Mety miatomboka anankiray io. Kolokoloy na anankiray izy, na anankiroa izy, na anankitelo izy. Amen. Fa iny entin'i Jesosy aminao ijeren'i Jesosy anao mitarika no ijeren'i Jesosy le olona ihany koa miaino anao. Dia samy amboariny eo nareo amboariny tsikelikely. Alléluia. Amen. Tamin'izao voalohany niditra tamin'ny gropy ho avy Jesosy dia ny tompo efa niteny tamin'ilay mpanompony hoe felanao izy iara hivavaka aminareo un jour. Ho ato amin'ny gropy izy un jour izy. Dia niditra tao voalohany eo anankitelo zareo ao, anankitelo. Alléluia. Dia gaga be zany hiditra ao zany satria efa zatra le groupe be dia be. Dia ny eo zany nisy fanontaniana kely. Dia nanazava le mpanompony tamin'izay mama Felicia hoe zay ato izy alohan'ny olona miditra ato gropy dia manontany an'i Jesosy aloha za. Manontany an'i Jesosy aloha ary tena hoe marina mihitsy zay zavatra zay. Ary tena hoe nakasika. Ay zay zany le izy, zay le izy. Nivavaka aloha zao izy manontany an'ny tompo mialoha amin'ny zavatra rehetra. Io olona io alohany hiditra ao tsy maintsy ambaran'ny tompo ao izy. Ianao izy efa nitenen'i Jesosy ana efa ela. Efa nambaran'i Jesosy ana hoe ho avy ny fotoana hiara hivavaka aminareo felana. Amen. Dia tsy akoatranao ihany izy fa zay olona rehetra ho izy. Misy izy manontany fa zaho aloha manontany an'i Jesosy aloha. Fa rehefa Jesosy manome valiteny afaka mivavaka aminareo izy dia mivavaka miaraka aminareo. Ary zay zavatra zay nisy ray aman-dreny ary koa niara mivavaka fa afrikana izy. Talohan'ny dirako tamin'ny ho avy Jesosy tamin'izay fa ohatran'izay ihany koa tondrany tompo azy. Tsy hoe ny olona rehetra ndao ampidirina ao daholo olona rehetra. Tafitrona ny sorcier. Alléluia. Tafitrona ny mpamosavy. Eo amin'izay le eo dia mety mandeha ihany le gropy mandeha tsy haiko mahatonga ana tafateny za. Mandeha le gropy mivady dia tena midera azy inona ao fa fanahy masina misitaka. Satria Jesosy tsy miaroaro. Tsy miaroaro. Alléluia. Ary raha fanahy masina ao anatsika io raha vao misy ohatra olona manohitra miala le fanahin'Andriamanitra. Satria Jesosy te hiasa. Azotsika anazy. Le fanahy masina zany hiasa. Kanefa misy manohitra ao amin'le herin'ny fanahy masina. Ohatra zao ampiteny hoe fanahy masina. Dia misy ao ina koa zavatra teny zany. Ina koa iny zany dia mamono le fiasan'ny fanahy masina. Mbetrrehetra fotsiny hiasa Jesosy ohatra. Anao zava-magaga amin'ilay groupe ohatra le Jesosy. Nefa misy ao tsy mankasitraka. Dia automatique voasakana le fiasan'Andriamanitra. Voasakana le herin'Andriamanitra. Inona kay le réveil? Mba ho azontsika malagasy le izy. Le réveil dia isehoan'le réveil dia mila miray saina. Le mpianatra ny ray saina, ny ray fo. Fa raha vao misy ao tsy avy amin'izao hitantsika Ananiasy sy Safira. Mpianatra koa reo. Fa nesoriny Jesosy fanahy masina mono an'izy ireo mihitsy. Satria manohitra le zavatra ao ny firaisanao, ny zavatra ny afikafinao tsy na ny zanak'Israely hitantsika zany. Fa vao nisy ao nisy sasany nangalatra. Tezitr'Andriamanitra. Dia Josoa amin'izay nibebaka ho an'le hoe inona ny zavatra nisy Jesosy, inona ny zavatra nisy trangadry Andriamanitra ao. Satria tsy tonga dia miala Jesosy raha vao misy ao zany. Izay le izy voatsapako fa tamin'ny voalohany tsy nalala. Alléluia. Misitaka mihitsy Andriamanitra alohany hitondra ny zanak'Israely tsy mandeha mihitsy ny zanak'Israely. Mibebaka le mpitarika, mibebaka inona zava-misy Jesosy ao. Avy amin'izay miteny Jesosy hoe nisy aminareo nanao an'izao.
dia eo amin'izay jerena tsirairay dia tratra ilay olona, tratra ilay zazalaina Galatina angata amin'izay dia nivonoana izy. Andriamanitra zany tsy miaroaro amin'ny faharatsiana, tsy tiako izy fivoriana masina aroaro paratsiana. Vakitsika ny ao amin'ny Isaia 1 manambara an'izany. Ataonareo ny fanatitra, ataonareo ny vavaka, ataonareo rehetrarehetra, fa tsy mihainao. Vakinareo ange io Isaia 1 io, fa ho antsika malagasy mihitsy io. Ho antsika io tena tadidiko misy, nisy fotoana koa za efa nitenenana Jesosy analy izy Isaia izy 1. Fa na dia mena takanjaka io ndray meny tompo ana fampibebana malagasy, antsika malagasy mihitsy io teny io Isaia 1 io. Ka ny fanatitra ataotsika, na antsika be dia be mivavaka ohatra tsika tena hoe miroborobo tena manontany Jesosy aloha ianao. Tena manontany azy aloha anao, tena hoe sitraponao ve reto olona tariko reto, so dia mandeha makany akady. Amen. Tamin'izay zay 4 rehefa zany hiditra ao. Amen. Dia zay izy nanazava hoe zay ato izy zao. Fa tamantony zareo tao niay ny feon'ny tompo, tena fijovony bela ngeza bela izy tena nazary tosé. Hatramy antaona izay 3 tato. Halleluja, 3. Fa ny feon'ny tompo tany amin'ny Facebook izy efa nanoatra zany koa be dia be ny olona tariko izy. Fa ny tombo efa niteny zay akatony io groupe io, akatony fa tsisy makatoary eo. Halleluja. Evertsika Andriamanitra azo vazivazina. Halleluja. Nakatona ny groupe dia anakiroa zareo sisa nijanona tao, nekeny tompo nijanona. Tsy haiko hoe 4 taona zareo nijanona tao. 4 taona zareo nijanona tao. Naharitra teo amin'ny fanantenana hoe nanaraka ny tenin'ny tompo. Eo aloha nareo, eo zay volavolainy eo izy ireo nandritra ny amataona. Tafiditra tao zao nga tsy tadidiko hoe efa 4 volana zao sy amataona zao tafiditra tao zay, tsy haiko na amam-bolana. Halleluja. Fa hitako hoe misy zava-baovao mihitsy tena hoe nivoatra, tena hitanao hoe manatrika Jesosy, hitanao manatrika ny fanahy masina, satria miaino an Jesosy, satria miray fo miray saina. Zay afatra ny fanahy masina tonga dia makato, vao miteny ny fanahy masina dia makato. Na zavatra tsy eritreretinao na zavatra tsy tianao ary io dia tsy maintsy manaiky. Halleluja. Izay ny sehoan'ny fifoazam-panahy, izay ny sehoan'ny voninahitra an Jesosy, izay ny fifoazana revainy isokatra. Halleluja. Be dia be nefa manokatra rehefa za tsy miteny hoe tena masina be, tsy zay ny tiako ambara, fa ny alalantsika ny marina. Fa be dia be ho izy Jesosy nefa manokatra rehefa mivarina mandeha amin'ny lalana tsy izy. Amen. Fa le fahamasinana, fahamarinana tenen'i Jesosy io dia mila mankatoa zato isan-jato. Mila ianao tena hoe manaiky ny fitondrany. Amen. Fa avy eo amin'izay ny tompo mampitombo, avy eo amin'izay Jesosy mampitombo. Halleluja. Misy zava-dehibe mitombo, hitanao zany misy fiovana mihitsy le fiainanao satria mihaino ny feon'ny tompo ianao. Halleluja. Nanomboka tena hoe hitako nisy fiovana be zany, ny zavatra be dia be voaraiko. Halleluja. Sao tsy manindranindra olona eto fa tsy haiko na tonga anazy le tiako atongavana zany hoe le tsika mahay afapo amin'ny toerana hitondran'i Jesosy atsika. Fa na za miteny zao koa tao anatin'izany fa ny tonga eo za tonga saina zany, satria groupe ero, groupe ety, groupe anareo ngamba mahalala an'izany, be dia be mety mahafantatra an'izany. Nefa tsy hitanao magaiza tsy mitombo fananao, korotana miady tsy mifankahazo, satria le fanahy eo mbola tsy mandray ny fahamasina tonga saina. Halleluja. Eo amin'izay moa tsika rehefa tafidalaka le Jesosy amin'izay manokatra lalana. Halleluja. Fa nanositra ny diloilo anahy ny tompo, nositra ny diloilo.
hitako nisy fiovana ngeza zany nanositra diluile ana ny zavatra tsapako zany tamin'ny nofo nanosorana diluile tamin'ny lohako io eto tsy manindrahindra zany fa hitako tsapako zao mihitsy hoe lotsika le lohako zany otrana feno menaka. Amen. De ny faharoa eniko ihany koa le mpanompon'Andriamanitra ny teny hoe azo savovao anao izy ferana hosorany tompo anao nanofa voalohany indrindra jeny fa taon'ny tompo confirmer le izy confirmer mpanompon'Andriamanitra de mandeha koa zao niditra tamin'ny chaîne YouTube farako ao amin'ny tsoka na misy manaraka izy femme affranchie le mpanompon'Andriamanitra ao mihitsy nahita nanaraka koa izy andeny hoe misy ositra vaovao izy meny tompo anao kakabe za de zay hoe 3 fois zay. Halleluja. Arakaraka zany nipetrahantsika amin'ny fanatrihan'ny tompo miaino miandry amantony. Halleluja. Eo ny tompo manositra anao tsikelikely amin'izay hitany faharetanao riavana rehefa ianao maharitra. Halleluja. Na tsisy piainonao ary na za tamin'ny YouTube tato mbarako atsika tsisy piaino zany. Halleluja. Misy miaino misy ny tsy miaino mihitsy. Halleluja. Fa avy ny fotoana miova hitan'ny tompo ny fanatrihanao fipetrahanao amin'ny fanatrehany hitan'ny tompo fipetrahanao eo andro manala eo tsy foana ho Jesosy ny fikelezanareo aina tsy foana ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo io tsy mila hoe hiantso ny mpaminany ihany aho tsy mila hoe za hiantso ny rakoto rabe vo zay isositra be tsy miandry an'izay iazakazaka andeha ary andeha aty fa ianao eo mitady an'i Jesosy mandohalika hitanao ny voninahitra. Amen. Ka tiany tompo zavaina bebe koa zay zavatra zay ny fahaizantsika mionina amin'izay manandrify atsika ary miandry izay na tonga ty zazalahy ty niditra occultisme satria tsy nahandro hoe kelikely fotsiny zay ato. Halleluja. De nanazava ihany koa izy ny amin'ny hoe te mandeha ny fotoana atsika ny amin'ny olona manao sacrifice. Nanazava izy misy anankiray point anankiray nazavainy ihany koa misy olona izy tokony faty olo io fa maty fa mbola velona ihany izy satria misy olona ataony sacrifice de mitombo ny andro iainana ohatra zao hoe 30 ans na 40 ans farany andro iainana ety ambony tany de fa tapitra le 40 ans de manao sorona ny fianakaviany kirairay izy ohatra alainy le ohatra io an'olona anankiray amin'ny fianakaviany io ny andro iainana ohatra hoe 20 ans sur la terre roapolo taona tokony andro iainany olona io de amiteny manao sacrifice izy zany de manao sacrifice zany izy hoe io ohatra hoe zandriko raisiko ohatra hoe zandrany io zandriko io vononareo mba hitombo ny andro iainako azotsika le izy misy olo ohatra zany tsika tsy mahalala le fianakaviana miamaty tsarara izy velona le fianakaviana maty daholo dikan'izay le andro iainan'le olona alainy mampitombo azy de iny vonony. Amen. Mila tsika zany tena hoe feno vavaka mangataka ny rano Jesosy foana satria ny rano Jesosy tsy afan'izy ireo manao ninino. Halleluja. Mila mandrakotra ny rano Jesosy foana tsika mba tsy nataon'olona sacrifice tsika. Halleluja. Izay ihany koa ny vavatsika ny ankohonantsika mety vatantsika misy amin'ny ankohonantsika ataon'olona sacrifice. Halleluja. Dia nanazava ihany koa izy ny amin'ny anaovana sacrifice olona amin'izay zany misy amin'izay zany tonga amin'izay le fotoana fanaovana le teo zany fanaovana mi-initier le fanahiny olona zany hoe mi-initier zany zany capturer ny nazavaiko teo le hoe mamatotra le fanahiny olona fa eto ndray sacrifice de mamono le olona maka ny bonheur de hoe zany hoe tena hoe le olona zany atao sacrifice
tsy haiko nazontsika le izy dia nanazava izy hoe nisy pastera anankiray izy nandeha ny aloha dia ny sakrifisy nataon'io pastera io vola. Halleluja. Vola atsipiny eny an-dalana. Le hoe tsika hoe mahita vola dia alaitsika le vola, mila mitandrina atsika. Rehefa tsy atsika io aza alaina. Amen. Na misy vola sasa matsapa an'izany tena hoe marina tokoa, mila mitandrina. Misy vola latsaka eo na tsisy mahita aza alaina. Satria tsy anao io, tsy ny sasaranao. Amen. Tsika rehetra angamba atao anatin'izany. Raha tsika atao anatin'izany dia mila mibebaka. Mila mibebaka. Halleluja. Raha nisy vola nalaitsika tsy atsika hitantsika ny an-dalana, mila bebatsika. Misy izy ireny sakrifisy. Tsika tsy mahalala. Tena hoe araraky ny zareo eny mihitsy dia maka le olona. Nefa ianao mandray an'iny, dikan'izay ianao nanaiky atao sakrifisy. Amen. Ny faharoa nanambara ihany koa izy pastera miaraka amin'ny vehivavy efa manambady. Izay koa zany ny sakrifisy ataony koa. Dia io vadin'olona io zany rehefa bevoka dia alaina le zaza. Dia iny zaza alaina iny nefa mamono olona zareo amin'izay. Le vehivavy tsy mahalala. Ianao pourquoi ianao fa vadin'olona mandeha hiaraka amin'olona. Amen. Zany daholo ny olona tsy mety afa-po. Tsy afa-po amin'ny vadiny eo zany izy mbola andeha hiaraka amin'ny vadin'olona hafa indray. Dia ataon'olona sakrifisy. Atao pastera zany satria titinao le pastera dia rahanao. Mitandrema antsika. Na ianao manambady na ianao tsy manambady, fa ataon'olona sakrifisy ianao. Ny fahaefatra diso ianao manala zaza dia tsisy mahita. Iny zaza iny voalohany indrindra hiampangananao, iny zaza iny miandry anao, iny rana latsakinao iny. Ny faharoa ianao miaraka amin'ny vadin'olona. Ny fahatelo ianao mamitaka ny vadinao. Be dia be ny fahotana tafiditra ao anatin'izay. Ny fahatelo olona anankiray koa nitondra ranonaina ho izy amin'ny kapoty dia vidiny eny amin'ny mpivarotena. Zany hoe le mpivarotena tsy mahalala dia hoe zay kapoty averanareo entao aty aminahy fa vidiko. Dia falifaly le mpivarotena hoe mahazo vola. Iny mpivarotena iny efa anatiny ihany koa na dia tsy mahalala izy. Efa hiaran'izay hoe sakrifisy izay. Ny faharoa ny olona rehetra izay niaraka amin'ny mpivarotena iny. Halleluja. Izay le hoe itsika kristianina tsy mahazo manao firaisana raha nofo alohan'ny fanambadiana. Fa ao anatin'iny ranonainantsika iny misy ny avenir antsika rehetrarehetra. Raha mbo tsy nalala antsika zao, ok d'accord, manaiky aho. Fa rehefa antsika nalala an' Jesosy tsy azontsika atao tsony misangisangy mbo hanao sipa. Amen. Mbola hanao firaisana. Fa iny ao anatin'ny semantsika iny misy ny avenir antsika rehetrarehetra. Misy ny bonheur antsika. Miandrasa vao omeny Jesosy ianao foana ny vady. Halleluja. Misy ny maimaika manambady, maimaika niteraka, tsy vita nininina. Za tsy manenjika, za tsy mahalala ny fiainan'olona tsirairay, tsy manenjika nizaniza. Fa le fahamarinana vonjy le fanahin'ny olona no mbara. Avovonjy le fanahin'ny olona. Amen. Ianao mandray ny fanasan'ny tompo ohatra. Iny fisotroantsika tonga nanteny zany. Ianao misotro rano Jesosy nefa ianao manana sipa. En plus n'izany ohatra hoe vadin'olona koa. Itsika mampalahelo an' Jesosy voalohany indrindra. Mitomany Jesosy amintsika. No faharoa ny fanahintsika very. Halleluja. Ny fahatelo ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra tsy manambara ny marina. Nisy mpanompon'Andriamanitra mahafantatra ny marina. Ny olona tariny eo fantatry ny marina nefa tsy ambara.
Adiny Jesosy anao ny rany olona io. Adiny Jesosy aminao. Satria mety ho zao izy. Satria mety hiala. Avelao izy hiala. Fa ianao ambarao ny marina. Halleluja. Ho afaka amizay ny ran'olona iny afaka amin'ny tananao. Tsy maintsy ambara io. Tsy maintsy ambara na titsika na tsy titsika. Na ho alan'olona ry za, na ho alan'olona ianao, tsy maintsy tenenina. Na hiala ao tao daholo ny mpivavaka ao aminao, tsy maintsy tenenina. Halleluja. Kakabe misy rahavavy anankiray tsy fantany hoe raha zaho zany izy misy olona miaraka ana azo atao mampiasa kapoty. Ianao tsy mahazo miaraka amin'olona tsony satria efa nandray Jesosy tompo sy mamonjy am-piainanao. Nahoana tsika mpanompon'Andriamanitra no tsy mitory amin'izany? Nahoana tsika mpanompon'Andriamanitra tsy manambara an'izany hoe toritsika ao am-piangona azo toriana zany. Toriana hoe tsy azo atao ny mijangajanga de alaina tsipriana ho fantatry n'le olona. Za zany hoe izao mbola rehefa hoe misy olona hiaraka aminao izy satria mety isy olona nambady ana. Angamba moa zany rehefa nambady tsika. Rehefa tsika zany anambady. Tsy maintsy misy firaisana zany vao zay tianao io olona io. Au contraire. Vao maika izy alainao rehefa vita iny firaisana iny. Avelao izy rehefa tsy matoa izy zany tsy miandry dikan'izay tsy vonona. Fa raha izy olona tianao miandry. Miandry fotoana zay programanareo anaovana ny mariazy. Halleluja. Zay moa zany izy afaka mampiasa kapoty zany efa miaraka amin'olona. Fa angawa tsy toriana aminareo hoe tsy azo atao ny manao firaisana alohan'ny fanambadiana. Izy zany mbola mieritreritra hanao firaisana. Zay zany izy. Mbola mieritreritra zany izy hanao sipa. Nefa mandray fanasany tompo. Nefa mivavaka. Angamba moa tsy ambara aminareo fa tsy azo atao ny firaisana. Tsy manambara an'izany mpanompon'Andriamanitra. Hitatsika jamba le olona. Jamba, tsy azo atao ao. Tsy azo tsika atao mampiasa kapoty na tsika kristiana io ary tsy azo atao. Ary tsy azo atao firaisana alohan'ny fanambady. Matoa ianao miteny kapoty dika zay ianao mbola hanao firaisana. Miandrasa ny olona nambady ianao. Miandrasa ny olona hanao mariazy ianao dia avy amin'izay ianao manao tianao atao. Fa ny kapoty tsy natao ho antsika kristiana. Fanabeazana tsy atao ho antsika kristiana. Halleluja. Mampiasa fanabeazana azy 5 taona 3 taona. Mina fanafody pilily. Misy makontena fomba hoana zany niteraka avelao iteraka raha izay sitrapony tompo fa ny tompo foana mampijana an'io. Ary koa tsy kilalao e. Na ianao mpanompon'Andriamanitra tsy kilalao io. Isan'andro ny foana fiainanareo fa mandamina alaminy programanareo. Halleluja. Jerenareo témoignage ni katika nani au YouTube. Ani aluluan katika nani. Ni tenenan Jesosy azy ny amfanabezany azy ana. 3 taona sa 5 taona nataony. Jesosy mihitsy zany esory. Fa raha tonga ho Jesosy tsy tafakatra anao. Plan satana teorini io riavana ny kapoty ny fanafody fanabezana azy rehetra reo plan satana daholo reo atonga ny olona hiditra fijangajangana hoe mijangajanga fa ireto fiarovana tsy abevokanareo. Halleluja. Ampiasao reto mba tsy hiteraka maro ianareo. Tsisy an'izany ao anatin'ny Baiboly. Halleluja. Avelao miteraka fa rehefa tonga ny fotoana tsy hiteranao tsony mijanona ho azy. Amen. De arinao ary atsipitsipinao ariny ranonainanao
Fa any ataon'olona sakrifisy ny mombanao rehetrarehetra. Mitandrema isika. Ny manaraka pasteur anankiray mana église ihany koa. Dia ny ataony izy maka reny olona dala reny. Dia manao firaisana aminy par derrière. Alléluia. Ny firaisana ranofo tsy misy izy par derrière. Alléluia. Fa natao ny vehivavy ambany, ny lehilahy ambony. Zay. Tsisy akoatra zay. Tsika tsy azo manaraka ihany koa efa nazavaina teto foana zay ny fanao any amin'ny porno reny. Raha nanany mijery andreny tsika tsy azo tsika atao na efa mpivady ary, na efa mpivady ianao, tokantranonao ao. Anga tsisy tsirony zany izy raha tsy mijery an'iny. Teneno ny vadinao mitsangana ianao kristiana. Ianao mahalala an Jesosy hoe tsy azoko atao ireo. Amen. Tsy afaka manao an'ireo tsony ao. Mety anjalo io le azo fijaliana entina angery havana. Misy azo fijaliana miaraka amin'ny Jesosy. Tsy hoe la vie rose. Non. Amin'izay fotoana zay ianao dia tsy azo zany hoe kristiana. Satria misy azo fijaliana foana ho antsika isan'andro. Dia ento le azo fijalianao. Misy ary ampijaliany vadiny mihitsy, misy ary ny olona kapoiny vady, misy ny sasany tena hoe noho ny fanarahany an Jesosy ahidiny any ivelany. Fa miaritra. Fa miandro tsy ampoizinao Jesosy anovany io situationao amindray mpimaso. Amen. Ovahin Jesosy amindray mpimaso. Fa ianao mila mahazaka mitondra le azo fijaliana. Amen. Ento ny azo fijaliana ry havana. Ento azo fijaliana eo. Satria vadiko ty hamono azy, satria izay vadiko ty tsy tia intsony rehefa zao. Aleo ihany aho manao fiainako teo ka. Aleo ihany aho misy fahotana takotakonana any. Tsisy mahita tara zavatra ataonao fa Jesosy mahita an'io. Tsarovo zay fa Jesosy mahita. Misy caméra ngeza be. Amen. Dia rehefa eo amizay mifarany amizay izy ireo araka nazavainy teo. Le démon izy manangana ny sabatra ny ambony eny amin'ny lanitra dia midina ny sirène. Misy sirène midina zany dia manao firaisana izy ireo. Firaisana no tsy avy amin'ny Jesosy, tsy avy amin'ny Jesosy mihitsy fa devoly. Satria avadiky ny Satana. Marina fanao amin'ny Baiboly milaza amin'ny topo. Milaza Jesosy. Aoko izy ny fanambadianareo izay masina. Aoko izy ny fanambadianareo raha ohatra hoe misy zavatra ataonareo zany mila miraisa ratsy zay zany le devoly miditra ao anatin'le tokantranonareo. Raha vao ohatra hoe tokantrano io mikorotana tsy mifanaraka foana le mpivady efa tafiditra ao Satana zay. Fa raha le tokantrano ara-dalàna avy amin'ny Jesosy fifaliana ny fiarahanareo amin'ny ray saina amin'ny ray fo. Ary mila mifampanontany foana amin'ny zavatra miresaka foana nareo. Mihevitra avy amin'ny ray ohatra manome hevitra lehilahy dia le vavy ihany koa miaino an'iny dia manome sosokevitra dia arahana dia miaraka alamina. Alléluia. Fa inona ny ataon'ny Satana? Miditra izy na ny sorcier irahana. Miditra amin'ny tokantrano izy akorotany le tokantrano satria ny devoly tsy tia olona mifankatia. Amen. Dia inona ny ataony satria ampalahelo an'Andriamanitra foana ny ataony. Ampidiriny ireo zavatra rehetrarehetra ireo. Le firaisana ara-nofo salan'ny biby miray. Reny ataony satria ampalahelo ny fon'Andriamanitra satria fatany tsy ekasitran'Andriamanitra ireo. Ampidiriny anaraka an'ireo ny olombelona. Ny lahy manambady lahy, vavy manambady vavy. Hitantsika ho izy amin'ny farany miteny hoe amin'ny farany izy ireo ny lehilahy manambady lehilahy, vehivavy miaraka amin'ny vehivavy. Lesbienne, homosexuel. Avy any amin'ny monde des ténèbres plan'izy ireo daholo. Animba ny fiainan'ny zanak'olombelona ety ambony tany. Mba tena hisaraka amin'Andriamanitra tanteraka. Halleluja.
Amen, amen, amen. Zay zany tiany Tompo ambara tamin'ny fijoroana vavolombelon-tandroany. Mino aho fa misy hery azontsika indray tamin'ity andro androany ity. Voalohany indrindra antsika hibebaka raha nisy nanandrify anao tao nisy nanandrify anao na tamin'ny tsy fahalalanao ary dia beba ho foana. Na tany amin'ny andro tsy fahafantaranao an Jesosy, mbola niaina tamin'ireo ianao, dia tonony mifona amin' Jesosy. Alleluia. Raha ianao koa anisany satria nitsindriany Tompo teo dia tsy mahay afa-po, dia beba amin'ny Tompo ianao, tsy afa-po amin'ny izay rehetra omeny Jesosy ianao, na amin'ny asany io, na amin'ny tontolon'ny zavatra andavanandro iainantsika io. Tsika zany mila afa-po amin'izay omeny Tompo atsika. Amen. Dia mila hofonantsika. Nampatsiahy fanahy masina anahy teo ihany koa zany dia hoe tsika le hoe mila miandry an'ny Tompo, mila afa-po amin'izay nanantsika zany amin'izay ataontsika. Dia ohatra zao amin'ny asan'ny Tompo nampatsiahy ohatra nampatsiahy anahy teo zany fanahy masina hoe rehefa hoe miandry an'i Jesosy zany tsika, ohatra hoe raisiko ohatra hoe zaho miandry anazy foana amantaony eo amin'ny fanatrehany foana, dia niteny izy hoe mila mankatoa azy anatin'le hoe ianao miandry azy, mila manaiky izay teneny, mila mankatoa ny didiny. Mila zany hoe tsy hoe miandry eo foana ianao, miandry mivavaka nefa tsy mankatoa ny didiny amin'izay fotoana izay vapoana ny fiandrasanao. Zay zany tiany Tompo anjamaina. Fa ianao le miandry dia mankatoa antsakany sy andavany izay lazainy fanahy. Amen. Alleluia. Hiditra amin'ny fifonana antsika. Eto amin'i Jesosy ny fotoritoronao. Eto amin'i Jesosy ny fotoritoronao. Alleluia. Mila torotoro ny fotsika manantona an'i Jesosy. Mila torotoro ny fotsika mibebaka. Misy ny fibebana superficielle mifona dia efa miteny fotsiny efa fahazara, fa ny tadiavin'i Jesosy amintsika zany tena mifona amin'ny fotsika rehetra, miaiky ny fahadisotsika, miaiky ny helokontsika. Raha nisy zavatra tany aloha tany vitatsika, iny tsarovantsika ampatsiahy fanahy masina atsika, dia mila hifonantsika. Alleluia. Hibebantsika amin'ny fotsika rehetra. Amen. Mibeba ianao mifona amin' Jesosy. Alleluia. Jesosy malala, teto izay manantona anao amin'izao maraina izao. Teto izay Jesosy eo manantona anao mifona. Mifona izay Jesosy eo. Mifona Tompo. Ny amin'izay rehetra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Ny amin'ny adalana rehetra vitanay hatramin'izay Jesosy eo. Ny fijangajangana, fangalara-badin'olona Jesosy eo. Nataonao izany tamin'ny tsy fahalalanay. Nataonao izany Jesosy eo tamin'ny tsy fahafantarana anao. Mifona izay Jesosy eo. Mibebaka izay Jesosy eo. Mamindra fo aminay. Mamela ny helokay Jesosy eo. Mifona manokana ny antenako a Jesosy eo. Tamin'ny fijangajangana rehetra vitako, tamin'ny adalana rehetra vitako, ny position rehetra nataoko Jesosy eo. Hibebako eto anaty anao koa hampangany fahavalo a Jesosy eo. Mibebaka mifona izay. Ny fanafody rehetra nohaniko, ny fanabezanaiza rehetra nataoko, mifona izay Jesosy eo. Mifona mibebaka izay Jesosy eo. Mitondra ny fona torotoro, mitondra ny fona maloto Jesosy eo. Diovy izay Jesosy eo. Havao izay Jesosy eo. Havao ny toe-ponay, ny toe-pananay, ny fisainanay, ny fieritreretanay, ny fombanay, ny toetranay. Maloto izay Jesosy eo. Maloto izay Jesosy eo. Mifona izay Dado. Mamindra fo aminay. Mamela ny helokay Jesosy eo. Ovay izay Jesosy eo. Ovay amin'ny toetranay. Ovay amin'ny fombanay. Mamindra fo Jesosy eo. Mamindra
ndafu Jesuso Tiuvi zai wafa kelka Tiuvi zai wafa pautana Tiuvi wafa kamtufa marina na reyeta Tiuvi Jesuso Sasawi zai Jesuso Sasawi zai Jesuso Tiuvi zai Jesuso Mami ndafu amnai Mami lani elkai Jesuso Nyamni tweta na reyeta Jesuso Nyadalana vita ku Jesuso Nitende yeta nitenen ku Jesuso Nitenda rokan fava ko Kazantenza Jesuso Yapangan fava ronai Mifuna Jesuso Nyamfiter nai Nyamfetereta nai Nyamfandenesa nai Mifuna zai Jesuso Tiuvi zai Tiuvi zai Tiuvi zai Jesuso Mami ndafu amnai Jesuso Nanuta mnauzai Nanuta mnauzai Nyala mnauzai Nyamfiet kanai Jesuso Nanuta nditi nauzai Nanuta nditi nauzai Jesuso Mifuni zai dato Mifuni zai Jesuso Funa tumbo Nanuti zai Nyala mnauzai Jesuso Zai Jesuso Lei pandainga Zai Jesuso lei panuta ntenno Timanaika ntenno Timen famarina no Mifuni zai dato Mamelana Jesuso Mami ndafuna Mami ndafu Jesuso Mifune tona tieno Fune tona tieno Mamelana elka Jesuso Funa zai dato Fernam não sei Jesus. Ferna não se chapu não sei Jesus. Ampia narco sei Jesus. Wafapu, ai wafapu. Amzerete tundana wana Jesus. Aiete mbandi ambani. Tiu mai maika. Tiu mai maika Jesus. Anet tena. Anet tena pianaro sei Jesus. Mbatunga nem destination tundrana wanai utunga mzai toerana ndrana wanai de tsy manety tena zay tsy maintsy manaiky amboarinao zay Jesosy ko mifony zay tombo mifony zay Jesosy raha tsy miainao anao mifony zay Jesosy raha tsy miainao anao mamindrafo Jesosy mamindrafo Jesosy tiovy zay ho afaka tanteraka amboary zay Jesosy amboary zay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay amboary zay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay Jesosy malala ny amin'ny toetranay ny amin'ny toetranay io Jesosy toetranay mbola mizahozaho mbola mirehareha mbola manandran-tena tsy mahay mihety tsy manaiky amboarinao maimaika izay tombo mifony izay tata amboary zay Jesosy te feo zay Jesosy volavula izay Jesosy volavula izay tata volavula izay Jesosy mpakatoanao Jesosy mifona ko Jesosy raha nisy volana lainay teny andalana tsy anay Jesosy zany rehetra zany efa nikapitire satana ny fananay ifona Jesosy fony eto anatrenao satria nakazavatra tsy anay izay mifona nataony tananay ity Jesosy mifona tombo mamindrafo fona tombo no ny adalana vitanay hatramizay Jesosy yoria maskera baba amindrafo Jesosy mamindrafo Jesosy fony izay Jesosy tiovy toe mananay amboary izay watena Jesosy uzanaka bakatu anaraka ny titinao Jesosy tombo malalo Madove zay Jesosy akatoanao foana anao sitraponao foana Jesosy ka ho tempoly masina ho anao zay tempoly masina itoeranao zay Jesosy tiovy zay Jesosy tiovy zay Jesosy tafionnerinao foana izay aoka zay Jesosy amboary zay Jesosy amboary zay Jesosy tefeo zay Jesosy anaiky ny fahadisoana anaiky ny tsy fahamendrehanay anaiky Jesosy tsy fahamendrenay rahatreanao Jesosy fona zay Jesosy fona zany Jesosy anatinanao zay mibebaka
Anatrano zay Jesosy io. Amjafo aminay Jesosy io. Amjafo aminay Tata. Amjafo Jesosy io. Alaviro anay ny ratsy rehetra tsy akasika anay. Jesosy io. Atao vandearaka fahamarinanao, fahamasinanao foana izay. Anaiky anao foana izay, anaiky ny ditinao. Jesosy io. Enoy ny fifonanay. Enoy ny fifonanay Dado. Mandohalika eto anatrenao zay. Mibebaka izay. Mibebaka izay. Mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay. Jehovah izay ho afakely ka afa-pahotsana. Jesosy io. Jesosy malalo. Raha zay miala aminao. Raha zay tsy manaiky anao dia ny devoly mamirafira anay. Jesosy io. Tovanilanao foana izay. Arovan'ilanao foana izay Jesosy. Halleluja. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Halleluja. Amin'izao fotoana izao tsika angataka ny rano Jesosy. Angatao ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy anadio atsika. Ary ihany koa ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy zany anadio ny fanahintsika. Raha nisy nitondra ny fanahintsika, nanao sakrifisy ny fanahintsika any amin'ny tontolon'ny satanika, dia ny rano Jesosy anadio any fanahintsika. Ny rano Jesosy anala ny fanahintsika avy any. Ny rano Jesosy satria lehibe ny rano Jesosy ry havana. Misy hery ny rano Jesosy. Halleluja. Ka angatao ny rano Jesosy, anadio anao ny fanahinao, ny vatanao, alaitsika tsirairay ny tenantsika. Hodiovon'i Jesosy amin'ny rano. Amen. Tenena tsirairainao amin'ny Jesosy. Tenena tsirairay. Tenena tsirairay amin'ny Jesosy amin'ny tenanao. Ho afahan'i Jesosy any amin'ny sakrifisy ataon'izy ireo. Tsy ananazy ireo fahefana ny fanahiko sy ny fanahinao. Halleluja. Jesosy malalo. Mangataka ny ranao zay. Ny ranao Jesosy anadio ny fanahinay. Ny ranao Jesosy anasa ny fanahinay. Ny ranao Jesosy anala ny fanahiko. Ny fanahiko Jesosy naizanaiza ny tondrany izy ireo raha misy Jesosy mamatipatitra ny fanahiko amin'izao fotoana izao Tompo. Na ny anaty rano io, na ny anaty ala io, na ny tendrombohitra io. Ny ranao Jesosy manadio ny fanahiko. Ny ranao Jesosy manadio ny fanahiko. Ny ranao Jesosy manadio ny fanahiko. Diova amin'ny rano ny fanahiko. Diova amin'ny rano ny fanahiko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio ny fanahiko. Manadio ny fanahiko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manafaka ny fanahiko. Manafaka ny fanahiko. Naizanaiza matoran'izy ireo ny fanahiko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio ny fanahiko. Manadio ny fanahiko. Manasa ny fanahiko. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy nizaniza mamatra ny fanahiko. Miavote ny fanahiko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio ny fanahiko. Manadio ny fanahiko. Manadio ny fanahiko. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy manadio ny fanahiko. Manasa ny fanahiko. Kera baste karia baba. Marabase karia bachikara baba. Nakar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 a. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manala ny fanahiko. Manala ny fanahiko any amin'ny monde des ténèbres. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy naizanaiza matoran'izy ireo ny fanahiko. Ny rano Jesosy na ny anaty ala, na ny anaty fasana, na ny anaty rano. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy avoto ny fanahinao. Antsoy ny rano Jesosy. Rano Jesosy manala ny fanahintsika. Ny rano Jesosy iaza Jesosy andatsaka ny rano kaka ny fanahintsika. Naizanaiza matoran'izy ireo. Halleluja. Antsoy ny rano. Ny rano dia mahery. Ny rano dia iafo. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy manala ny fanahiko.
Manadio ny fanako. Naiza matora ny zoro ny fanako. Niranao Jesosy. Niranao Jesosy. Niranao mahery. Niranao mahery. Niranao mahery. Manala ny fanako. Any anaty fasana. Any anaty rano. Any an-tendrombohitra. Niranao Jesosy. Niranao Jesosy. Lay razalakody. Lay razalakody. Lay razalakody. Manadio ny fanako. Manasa ny fanako. Niranao Jesosy. Niranao Jesosy. Jesosy malalo. Ka tsisy amatra ny fanako. Tsisy avatra ny fanako. Tsisy ajany ao ny fanako Jesosy. Satria ny fanako dia anao Jesosy. Aoka ny ranao ikorina amin'izao fotoana izao. Ny rano ikorina amin'izao fotoana izao. Any amin'ny fanako Jesosy. Naiza matora an'izy ireo. Ny fanako Tompo. Ny nanao inisie sakrifisy ny fanako. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy mandoro. Ran Jesosy afo. Manala ny fanako. Manala ny fanako. Manala ny fanako an'hoany. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny rano zalakody. Ny rano zalakody. Ny rano zalakody. Manadio ny fanako. Manasa ny fanako. Manala ny fanako. Any anaty fasana. Any anaty ala. Any anaty rano. Any an-tendrombohitra. Ran Jesosy. Ran Jesosy mahery. Miala avy any anaty prison fananay. Miala avy any anaty prison. Naiza matora anareo. Na any anatin'ny vavan'ny krokodila. Na any anatin'ny vavan'ny liona. Na any anatin'ny vavan'ny drago. Iran Jesosy. Iran Jesosy. Iran Jesosy. Iran Jesosy. Iran Jesosy. Manala ny fanako. Iran Jesosy. Iran Jesosy. Iran Jesosy mahery. Iranao Jesosy. Manala ny fanako. Kerabasie karia baba. Karabasie kara baba. Avoto ny fananao. Na any anatin'ny vavan'ny biby. Iran Jesosy mahery. Jesosy mitsidratsetraka ny fanatikany amin'ny alalan'ny rany. Ny ranao Jesosy manafaka anay. Manafaka ny fananay. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Any vavan'ny orsa. Any vavan'ny dragon. Any vavan'ny bibilava. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Any vavan'ny krokodila. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Manala ny fanako. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Maria baseka riaba. Kera boshera baba baba. Makaria basia karia baba. Narararararara bosh. Ran Jesosy. Manadio ny lelako. Ty ho amin'ny ran Jesosy ny lelanao amin'izao fotoana izao. Atsoy ny ran Jesosy. Atsoy ny ran Jesosy anadio ny lelanao amin'izao fotoana izao. Halleluja. Ny ran Jesosy hitrany anatin'ny lelantsika. Hanadio ny lelantsika tsy tenteny foana tsony. Tsy andaindainga tsony foana. Tsy andeha hiteniteny olo tsony. Tsy andeha hifosafosa olo tsony. Diova amin'ny rany. Satria ny rano dia mahery. Ny rano dia mahery. Jesosy, ny ranao anadio. Anadio ny lelako. Manadio ny lelako. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Ny ranao Jesosy mahery. Ny ranao Jesosy mahery. Ny ranao Jesosy mahery. Manadio ny lelako. Manadio ny moltro. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Manadio ny moltro. Manadio ny lelako. Ny ran zanakondry. Ny ran zanakondry. Ny ran Jesosy. Manadio ny lelako. Miala ny lerany langa rehetra. Miala ny lerany menana rehetra. Efa délivrance ataontsika zao. Angatao ny ran Jesosy. Ny ranao Jesosy afo mandoro. Afo mandoro. Manala ny lera tsizy rehetra. Ny lera ty mandainga. Ny lera ty mifosafosa. Ny lera ty mitsikera. Ny lera ty manohitra. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao afo mandoro. Afo mandoro ny ranao. Manadio ny lelako. Manadio ny lelako. Manasa ny lelako. Manasa ny lelako. Miala ny lela mavesatra rehetra. Miala ny lela tiavy aminao rehetra. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Afo mandoro. Afo mandoro. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Halleluja. Maria basiaka yaba. Maria de. Amasitsika amin'izao fotoana izao. Angatatsika ny ran Jesosy. Anadio an'io masitsika io. Ny masitsika hita. Isokatra ny masy-panatsika.
karaha voatonga ilay satana, karaha voatonga ilay fahavalo hitady hanavoka atsika, dia ny Jesosy anokatra ny maso mpanatsika, anokatra ny masotsika ka hita ny tavoka izay ataon'izy ireo. Ranao Jesosy, rano sarakondry, manadio ny masoko, manadio ny masoko, ny ranao Jesosy, manala ny kirana rehetra. I Paul dia nesorina ny kirana tamin'ny masony, Paul dia nesorina ny kirana tamin'ny masony, izay jamba, izay tsy nahalala. Mangatà ihany koa ianao ny rano Jesosy hanadio an'io masonao io mba ahiratra hita ny zavatry ny lanitra, ahita ny zava-miafina. Ny ranao Jesosy manadio ny masoko, manadio ny masoko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny masoko, manadio ny masoko, ny rano Jesosy, ny masoko. Dioviny Jesosy amin'ny rany ka hita ny masoko, hisokatra ny masoko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, la afo mantoro, manadio ny masoko, manadio ny masoko. Maria baseka baba, antsoy ny rano Jesosy satria ianao miantso. Tonga Jesosy, tonga Jesosy, haleluya. Tenentsika amin'ny finoana zany fa tonga mihitsy Jesosy manala ny kirana, manala ny loto. Ranao Jesosy, ranao avo, ranao mantoro, manala ny kirana, ny loto rehetra amin'ny masinay, ka ny masinay ahita, ny masinay ahiratra. Ny ranao Jesosy manadio ny masinay, manadio ny masinay, manadio ny masinay. Askira baba, abasiakaria baba. Ny sofintsika amin'izao fotoana izao agnatin'ny rano Jesosy, rano Jesosy anadio ny sofintsika, ny sofintsika tsy ho lanin-dalovana tsony, ny sofintsika tsy akafi ny zavatra rehetra tsy avy amin'ny Jesosy. Ny sofintsika io dia ny tenin'Andriamanitra marina foana hiditra amin'ny sofintsika io, tsy hentsony teny lainga, tsy hentsony fampianarany diso. Kera basiakaria baba, ny ranao Jesosy manadio ny sofinay, manadio ny sofinay. Ny ranao Jesosy manadio ny sofiko, manadio ny sofiko. Ny ranao Jesosy manadio ny sofiko, ny ranao Jesosy manadio ny sofiko. Yarkadaba, Jesosy dioviny sofinay, dioviny sofinay mba tsy akafi tsonira zao tontolo izao, tsy akafi tsony fampianarana diso rehetra, fampianarana tomarina nefa mampivarina ny anandavaka. Ny ranao Jesosy manadio ny sofinay, manadio ny sofinay, manasa ny sofinay. Kory basiakaria baba. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny fonay Jesosy, ny fonay Jesosy, diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy. Koriaria baba, diovy amin'ny ranao Jesosy. Atsoy ny rano Jesosy, atsoy ny rano Jesosy. Anadio ny fotsika io fotsika io hiala ny loto rehetra. Eto ny fanahy masina, eto ny fanahy masina. Anampy atsika anadio ny fotsika. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny foko, diovy amin'ny ranao ny foko, diovy amin'ny ranao ny foko, diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny foko, diovy amin'ny ranao diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy. Hiala ny loto rehetra, hiala ny loto rehetra, hiala mask, marabasy akaria baba, hiala ny mavesatra, hiala ny loto rehetra, tsy fitiavana, ny fakalana, ny avinavina, fiatsara-bela ty. Diovy amin'ny rano Jesosy ny fonao. Misy maloto foy isika, raha misy maloto foy isika, Jesosy rery andro afaka manadio anao, Jesosy rery ady.
es mon désir. Tio vem ranje sosul funo. Tio vem rato te sosul funo. Mi sol futica maluto. Mi sol futica maluto in Jesus. Mi sol futica in Jesus. Tio manai come gente. Tio vem ranje sosul funo. Sala ren matiti tren funo. Maluto fiteren Jesus sul funo. Tio vem rane raro Jesus sul funo. Rara bosh. Raro Jesus sul funo. Tio raro Jesus sul funo. Tio raro Jesus calma raro Jesus. Versez pour nous. Ton sang versé pour nous. Pour nous nettoyer. Pour nous nettoyer. Nettoie nos cœurs, papa. Le sang de Jésus nettoie mon cœur. Nettoie nos cœurs, papa. Nettoie nos cœurs. Qui est mal. Mal. Raro Jesus, oh madame Dieu de Fouday. Raro Jesus. Raro Jesus. Raro Jesus. Raro Jesus. Raro Jesus. Raro Jesus. Mi corrida futi comes of toso. Raro Jesus. Raro Jesus. Raro Jesus. Raro Jesus. Rise Father Dieu veneno. Rise Father Dieu veneno. Rise Father Dieu veneno funo. O Dieu with Jesus sul funo. Catsta gal funo to tudo. Di funo badum katiu. Di funo badum ka yenten. Di funo badum ka katuten. Di funo Dieu with Jesus. Sukaful funo. Sukaful funo. Itiran ra Jesus. Kolia baba. Era Jesus baradio. Ra Jesus baradio. Bau pakatuya no. Bau pakatuya no. Kalifuna wisukata fawitera jebata setima diopu taitala jebata ba diopu isika adiopu irate sos kiariko daba la Jesus yo wala tilfuna tiwa rara funa Jesus yo kariya baskera baba tiwa rara funa Jesus yo uria baskera baba tiwa brado tiwa brado tiwa brado Tu abrado, tu abrado, tu abrado, tu abrado. Gloria masquera ba, gloria mascara ba ba. Rancesos, rancesos. Ana tu fuchanga chaka chaka funo. Ramena takanta que Jesus falta na rua Jesus. Dio futico taka riura padala sai. Fuchaka chaka chaka. Fuchaka chaka chaka. Encore une fois, tout près de toi. Alléluia. Tout près de toi. Amen, amen. Mon père de souffrance. Androan tika mamarana ny fifadikana dia tsapako fanay masina miteny hoe tohizako a. Alléluia, tonga de tohizatsika mifamarana fifadikana hitramin'ny fiderana atsika dia orian'izay tsika miheno tenin'ny Daniela ao amin'ny Daniela toko faha 1:10. Daniela 1:10 11:12 marana atsika azy a. Dia orian'izay tsika mamarana ny fotoana. Halleluja. Tsapako mifanay masina zany teny hoe tohizana ny famaranana ny fifadikana nataontsika na tsy nanao ary ianao a. Halleluja. Hitatsika fa niseho ny voninahitra ny Tompo a nandritra ny fifadikana ny Daniela. Ny nidinan'ny fanay masina ny hazavana ny seho tamin'ny fifadikana tapany faharoa angambeny. Amen. Ny Tompontsika dia eo foana ny ilatsika izy. Eo akaikitsika foana Jesosy. Fa ilainy tsika
mpakato. Ilaintsika anaiky ny teniny. Ilaintsika akato rehefa miteny izy hoe hiditra fifadikanana atsika de ataovy zay vitanao. Na mahavita anao 5 jours, na mahavita anao 6 jours, efa hitan'i Jesosy izay. Alléluia. Amen. Azotsika ngamantiko ambara. Tsy voatery hoe vitanao hatramin'ny farany zay zakanao hitan'ny tompo. Amen. Satria tsika mandeha fitarian'ny fanahy masina. Tsy terena. Fa matoa vitanao 6 jours iny zay nitakian'i Jesosy aminao. Alléluia. Fa arakaraka ny ezahanao foana zany. Miezaka anao de hitanao fa ny tompo anovanao sy hitondranao tsikelikely. Alléluia. Amin'ny fahalalana azy, amin'ny fanatrehany, amin'ny fitiavany azy, amin'ny fitiavanao azy. Na io fitiavana an Jesosy io ry havana. Raha tsy ny tompo miditra ao anatsika, raha tsy Jesosy manjaka ao anatsika, tsy haitsika na mitia an Jesosy. Tsy haitsika na maka mitady sitraka aminy, manakaiky ny fony. Amen. Ka nanao ianao na 2 jours vitanao, na 3 jours misaoran'i Jesosy ianao. Alléluia. Ankalaza azy tsika nahavitantsika an'izay nifadiana sy nienoantsika ny tenin'i Daniela nanomboka tany amin'ny Daniela 1 jusqu'à Daniela 12. Alléluia. Ary tsapako mihitsy hoe misy afatra ngeza be nazary gaga amin'ilay afatra. Ambarako atsika fa nareo tsy zavatra omaniko. Tsy zavatra omaniko reo. Fa ny fanahy masina mampiteny eo. Alléluia. Hita misy afatra ngeza be ho atsika, ho an'ny firenetsika. Alléluia. Satria ny bokin'i Daniela dia manambara ny amin'ny farany. Alléluia. Amen. Hiditra ihany koa tsika fifadikanana 15 jours. Aza mijery ny nofinao. Aza mijery ny nofinao eo. Raha te ho any an-danitra isika. Raha te hiaona amin'ny Jesosy isika. Mila manombo ny nofintsika eo. Amen. Mety teny ianao fifadikanana foana, fifadikanana foana, vavaka foana. Inona ary no ataonao? Inona zany no ataonao? Ny ahafahanao mahita an Jesosy. Ny ahafahanao ifandray amin'ny Jesosy inona manontany atsika, inona zany no atao? Tsy maintsy amin'ny vavaka sy fifadikanana. Vavaka, fifadikanana. Alléluia. Ary ao anatin'ny fifadikanana ataonao manombo ny nofinao. Manombo ny nofinao. Amen. Vavaka, fifadikanana ny ainan'ireo mpianatra reo. Izany no nampirotaka ny fanahy masina. Alléluia. Izany no ahitantsika mampisokatra n'io lanitra io. Io lanitra hitantsika io. Lanitra fahatelo. Misy lanitra fahatelo vao hitan'ny tompontsika. Any amin'ny lanitra fahatelo tsy hisokatra fotsiny io. Raha tsy vavaka fifadikana. Alléluia. Raha te hita ka midira ianao amin'ny fifadikanana zay zakanao. Alléluia. Midira amin'ny fifadikanana satria manomboka mitarika atsika mivavaka sy fifadikanana foana ny tompo. Amen. Mitarika atsika amin'ny fifadikanana sy vavaka foana Jesosy. Alohany irotsahan'ny fanahy masina sy amolavolainy atsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Anamboarany atsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Dia anjaranao amin'izay fotoana izay hijeren'i Jesosy hoe makatovy ianao. Makatovy ianao. Izay no tenako antsika hoe tsy hisokatra fotsiny io lanitra io raha tsy amin'ny vavaka ataonao mitohy ny fifadikanana ataonao. Daniela jereo ny fiainan'io Daniela io. Vavaka, fitokanana, fifadikanana. Ny fifadikanana Daniela tsy misakafo. Misakafo azafady fa voankazo, légumes. Voankazo, légumes. Amen.
dia izay nampisokatra ny lanitra ho azy, izay nidinany anjely. Alleluia. Koa izy anao hieny tenin'Andriamanitra fotsiny anao dia vita, babaka ny sakaralahy dia vita. Raha ohatra ka ianao te-hitany voninahitra ny Tompo, na mampisokatra rehefa hitantsika reo, rehefa misokatra etsero. Alleluia. Dia vavaka sy fifadikana sy fandehanana fahamarinana sy fahamasinana. Amen. Ka midira ianao manatre midira amin'ny fanatrehana. Alleluia. Na za tsy manampoan'ireo programma zao fa ny fanahy masina mitahaka. Satria ny lehibentsika dia ny fanahy masina. Izy no mpampianatra tsika taritany. Amen. Ka na mety tsy mahazaka ianao 10 andro, 12 andro, 20 andro, satria izy fifadikana 40 jours ataontsika alohan'ny fin de l'année. Fa alohan'izay tsika taritany Tompo, fifadikana 7 jours, 10 jours, 15 jours, 21 jours. Dia ataovy zay zakanao zay vitanao. Na tsy havita hatramin'ny farany atao foana, ary mipetraha amin'ny fanatrehany foana ianao, mipetraha foana manatre foana. Fa hitanao fa hiova tsikelikely fiainanao. Ianao koa anisan'ny irahan'ny Tompo. Ho avy koa ny fotoana ianao koa no irahan'i Jesosy amin'izay fotoana izay. Alleluia. Ny ataontsika zany amin'izao hiditra tsika amin'ny fiderana, satria ny Tompo dia vatantsika fatapon'ny fiderana. Anandratra azy tsika metsika plasy izy hidiny eto amin'izao famaranana an'izao fifadikana zao ny Tompo hidina anatrika. Alleluia. Ideratsika, hiratsika. Alleluia. Tsara ny Tompontsika. Sotra Tompo. Afaka mihira ianao sady mivavaka, satria ny hira vavaka ihany koa, satria ampandroso an'i Jesosy tsika. Alleluia. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté du Seigneur. À jamais il sera, jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux. Amzo famaranana ny fifadikana zao. Ianao nasandatra Jesosy. Ianao nasandatra eto Dada malalo. Ijeranao zay Jesosy. Alleluia. Jesosy sakafo anay ny lanitra. Na izay rehetra nanatrika ny fifadikana, na izay rehetra tsy nanatrika, na izay rehetra tsy nanao ny fifadikana Dada malalo. Mangataka zay Tompo hisokatra ny lanitra ho anay. En Jesosy malalo. Na dia izay nanao zay vitany ary hitanao Jesosy. Hitanao ny etaetany izy ireo sy ny nataon'izy ireo. Aoka ny lanitra Jesosy hisokatra anay amin'izao fotoana izao. Halleluia. Atsanganao tananao ambony. Aoka faofao ny tananao any Jesosy. Halleluia. Jesosy sakafo anay lanitra Dado. Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandenan'ny masina. Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandenan'ny masina. Midina Dado. Midina anatrika anay. Midina anatrika anay. Teto foana izay zamifanatrianao. Teto foana izay nanandratra anao. Voia basika rabababa. Que le ciel ouvert pour nous, papa. Que le ciel ouvert pour nous, papa. Que le ciel ouvert pour nous, papa. Que la basika rababa. Voia basika
papa. Ouvre, papa. Ouvre, papa, pour nous les ciels. Kerabosia, Karababa. Oriabasia, Karababa. Itera nos sénateurs, Garababa. Il est là, l'Esprit de Dieu. Il y a la gloire du Saint-Esprit. Ouvre ton cœur. Ouvre ton cœur. Que le Saint-Esprit te visite. Marabosa Karababo. Yananachka Fona. Nanachka Fona no Tramsa. Yen Fona no Tramsa. Amangana Fana Masna. Amangana Fana Masna. Karababo. Serababo. Serababo. Yarabosa Karababo. On va l'adorer le Seigneur. Adorez-les. Adorez nos papas. Terra te sostika. Terra visi. Terra visi chom tuka channel. Terra visi chona channel. Mararararararabo. Yanole Daniela Ketini. Yanole Abdenegose Jaka Mesaka Ketini. Habandu sante sosa wa channel. Habandu sante sosa wa channel. Mandu suje sosio. Tunga suya no te sos manatkanai. Tunga suya no te sosio manatkanai. Tunga suya no te sosio manatkanai. Havide sosio. Mando sudado. Mando su manatkanai. Mando suje sosio. Yenara no ni na yetu. Yenara no ni na yetu. Yenara no ni mnafu ndinda. Laima yeri anje mantra magaga. Yanje manchi sore tiso. Kariabaskera baba. Horiabaskara baba. Nakariabasia kara baba. Yarabasekara baba. On va l'adorer Jésus. Oh, tu es là Jésus. Manat karayano. Manat karayano. Manat karayano. Tungasuye toroda. Je t'adore papa. Je t'adore Seigneur Jésus. Je t'adore Yahweh, je t'adore. Je t'adore Jésus. Viens papa. Viens au milieu de nous. Viens au milieu de nous Seigneur Jésus. Je t'adore Seigneur Jésus. Je t'adore papa. Viens au milieu. Viens au milieu de nous. Oh Lia baba. On va l'adorer Jésus. Ascendra ton feu non. Ascendra ton talent non. Da. Agissons parmi nous. Je t'adore, Jésus, je t'adore. Tu fais chemin. Manuka chalala no novis. Lala na vovo, usta vovo de was no. Harakara kan kafa non funo. Harakara yeta no. Anuka chalala na vovo watiga ntumbu. Vovo zembula tida tika. Mana baste karababa. Faya non petam fana tenfona. Ya non petam fana tenfona. Hell fona no. Man night fona no. Mien tenfona no. Warriors karaba. Tu ver mana nesa katono. Tu ver mana nesa katono. Maya baste karababa. Jésus, je t'adore, Seigneur Jésus. Je t'adore. Tu es là au milieu de nous. Tu es au milieu de nous. Tu es au milieu de nous. Tu es nos papas. Tu es nos papas. Je t'adore. Je t'adore. Je te loue. Je te glorifie. Je te glorifie. Wow. Je t'adore. Je t'adore. Tu fais chemin, opère des miracles. Alors miracle opère la wisi. Miracle vovó. Tiana wakatuazi. Piano tiazi miotantalu. Hallelujah. Ferra fitiava na volonté no. Hallelujah. Yang fana tenfone no. Marakarabo sekarabo. Andataka. Life fufen fitiava no natna zubu. Satisia de manta fitiava na. Marabo sekarabo. Jésus. Oh, il est là au milieu de nous. Je t'adore, papa. Je t'adore, Jésus. Je te loue. Je te glorifie. Le roi des rois. Le Seigneur du Seigneur. Ce matin, nous te louons. Nous te glorifions ton nom. Nous te
Bella, Maracarabo, Secarabo, Fiamirete, Baba, Arabo, Skera, Baba, when no Baba, when no Sedese, Carabo, Secarabo, Baba, Hamana, Soviva, Ticana, Socio, Mangata can find a trail of Yasset, Mangata can find a vigilance, life on my yeri, life on my yeri. We are not right at Omitera, we are not right at Omanada Sun Feeder at Tiango, take Yakatan and Dantas and Feeder at a San, had a Nukatan Vara Lanta with Tubu, Kandataka, Ran Nine, and Dataka Rano, they ran Nodana, and Dataka Nodana, if Vata Venandanta, Harabo Sakarabo, Kamen Bellano, I know one Osani, Ran Nine one Osani, Koraba Sekarabo. Hallelujah, Hallelujah, Kerabobo Sekarababa, Ouvarestiabudu Baba, que nous l'adoration monte, que l'adoration monte, Hallelujah. Ni fiderano yakatane buni. Ni fiderano wentno wafu yakatane mlanta. Yakatam seda pendana lanta. Kayaskera baba. Oh, ala chete. C'est ce que tu es. Alléluia. Ala chete. Dieu de l'amour fils. C'est ce que tu es. Dieu est. Alléluia. On va élever le nom de Jésus. Sanda tika ne naranto. Sanda tika fone le naran. Sanda atun tana no wani amfona. Atangan tana no. Hosanna, au triomphe des cieux, que notre roi soit glorifié. Alléluia, on va glorifier le nom de Jésus. On va glorifier le nom de Jésus. Asanda tatika de nara. Ni fanandata na wetu no fiderada toro de mandusta satana. Je vous apprenez ce chant-là. Mandusta le satana de ro Jesus. Asanda tu feu no. Osana, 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 Osana wana yafindinda. Osana wala yafindinda. Osana wala peda kapseda venda na masna. Osana wana udado. Osana wana ole mayeri. Wana ole magaga. Enole wabe mfunata. Osana, Osana. Osana, Osana. Osana, Osana. Karia baskira baba. Oh, Dieu, tes cieux, que notre roi soit glorifié. Asadato tuptika. Et tout fallait passer à Sadato. Asadato la demanda tika. Asadato le mayer tika, le miaro tika, le mumba tika. Nende manto mayeri. Nende manto mayeri. Nende manto mayeri. Yande manti zore chisao. Yande manta tumbu tumbu. Yande manti daina. Yande manta kalasaida. Osana. Les anges disent au ciel. Osana. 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 Les saints disent Osana. Nous la masna dit Osana. Sois dit Osana toi aussi. Tenene na Osana. Osana le roi des rois. Osana le roi des rois. Osana wa notre socio. Osana, Osana, alléluia. Kera waskeka ya. Gloria basheka ya baba. Oh,
Dis dans tes sources. Oh Jésus, on t'élève ton nom. Alléluia. On élève le nom de Jésus. Prions. Élevez le nom de Jésus. Christ vient de Nazareth. Nous t'élève le nom de Jésus. On t'élève ton nom, papa. On t'élève ton nom, Jésus. Prions. Jésus, nous t'élèvons. Alléluia. Enlève ton nom, Jésus. Jésus, ton nom est plus merveilleux. Ton nom est plus grand. Oh Jésus, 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 sois au milieu de nous. Papa, sois au milieu de nous. Que le ciel va pour nous. Que le ciel va pour nous. Jésus, que ta puissance descend. Que ta puissance descend. Que ta puissance de ton esprit. Marabosa karaba. Nakadabosa karababa. C'est ton nom élevé ici, Jésus. C'est ton nom élevé ici, Seigneur Jésus. C'est ton nom élevé de cette chaîne. C'est le nom des rois des rois. C'est le nom de Jésus-Christ. Marabosa karabobo. Yakarabosa karabobo. Majesté. Oh, il est majesté, Jésus. Yes. À lui la majesté. Jésus. Jésus, sois louange. Oh, à Jésus la louange. À Jésus la louange. À Jésus la louange. Il mérite d'adorer. Il mérite d'adorer. Il est majesté. Il est majesté. Karabosera baba. Autorité. Asandrat Jesus, asandrat Jesus, asandrat on Papa Katono, Jesus Pantaka, Jesus Tumbu, Lai Mayeri, Lai Tubun Fiderana, Israel Unteraina, Israeliana Kalazaina, oh Majesté, il est Majesté, Alléluia, Majesté. Jesus, you baratiana. Jesus, you denara no riante rainit. Denara no riante janitato. Oh ya baskera baba. Oh ya baskera baba baba. Oh ya baba baba baba. Oh ya baskera baba baba. Oh ya baskera baba baba. Oh, da ba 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 ba. Remplis de sa gloire, la terre remplie de sa gloire. Seigneur, la terre, Jésus. Kuda bakata, sekaliata bakadia kadia mara basekalia kira bakia kalikata, makada bakadia kaskira baba kaskira bas, ora baba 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 baba, kira kia kuda bakadia kadia kadia kadia, yakara da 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 da, ora da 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 da, Jésus. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Nous t'adorons,
Il est là, il a dit, je suis là ma fille. Il a dit, je suis là ma fille. Il est là au milieu de nous. Il est là. Oh, il y a basqué là, baba. Sema nukatan funu istesosi. Te yit tawanatan funu istesosi. Sema nukatan funu istesosi. Te yit tawanatan funu istesosi. Sema nukatan funu istesosi. Itawanatino. Yare sakafu amnya. Sawa amnya lisha tu amkuite istesosi. Dieu, l'éternel. Dieu. Sei figlio, sei di attuario, sei di tuggio a benessere. Di saudo tu vai a mangiare, di figlio. E tu attana, ni famalina, yassa nullareccia. E tu attana con tu, ni famalina, yassa rietta da tozzire la chiave. Il saudo tu puoi mangiare. Sei la naffa che la rotta faltare. Sei la naffa che la rotta faltare. Anche in tiri mi tungia da rio. Anche in tiri mi tungia da romlala fa marina. Anche in tiri tungia da romlala fa marina. Che sei vado a cacciare fuori. Lui ti trovabile. Te sei ritrovato a cacciare fuori. Lui trovabile. Wow, fine gada. Tan maf senana. Si akan satu puna. Wow, itara isotutulis. Wow, itara isotutulis. Samia dari fala nasa tiraraya. Samia dari fala nasa tiraraya. Nyalika, nipitsanga-tsanga, nipangala patin'olona, nipanao ody-ratsy, nimpanompo sampy, ivelany, tsy miditra any amin'ny fanjakako izany, nipandainga, nipanao kolikoly, nipiatsara velaty, any ivelany, tsy miditra amin'ny fanjakako izany. Fa izay masina ihany no hiditra lanitra. Izay masina ihany no hiditra amin'ny fanjakana. Miaino anareo aho rehefa mitaraina ianareo. Miaino anareo aho rehefa miantsoa ianareo. Fa Andriamanitra mpiaino vavaka. Andriamanitra mpiaino vavaka. Ny hevitra mampisaraka reo amiko dia ny fahotanareo. Andriamanitra tsy tia modana. Andriamanitra tsy azo vazivazina. Tsy azo vazivazina.
Andriamanitra tsy mba mandainga fa zay rehetra lazaiko dia marina avokoa, zay rehetra lazaiko dia tanteraka avokoa, zay lazaiko dia tanteraka avokoa. Raha misy mandany tena dia ho laviko izy eo anatrehany raiko. Raha manday ianareo dia ho laviko kosa eo anatrehany raiko sy anjeliko. Raha manday ianareo dia ho laviko ianareo. Ahoana ianareo no manday anatrehany olona, ahoana ianareo tsy mijoro ambalina, ahoana ianareo no matahotra olona. Raha misy olona atahora anareo dia zany olona zany tsy hitondra anareo akaiza fa izaho ilay Andriamanitra no mitondra anareo amin'ny lalan'ny fahamarinana. Matahora satria izaho ilay Andriamanitra mandevona, afo mandevona, afo mandoko. Izaho no mahavelona sy mahafaty. Samuela voalohany, toko voalohany. Izaho no mahavelona, izaho no mahafaty. Nahoana ianareo no matahotra olona, tsy olona kory akao fasifasina, tsy olona kory akao fasifasina, fa izay afafony olona no titsaina, izay afafonareo ihany no titsainareo. Matahora an'Andriamanitra izay hitondra anareo akany amin'ny ero. Matahora an'Andriamanitra izay mifidy anareo. Raha vao olona ny atahora anareo dia tsy mpanompon'i Kristy anareo, tsy mpanompoka anareo, tsy mpanompoka anareo. Mifoazy anareo, mifoazy, mifoazy anareo, mifoazy anareo. Zay rehetra lazaiko tanteraho avokoa, hitako rehetra heta anareo, mitady ahy ianareo. Zay mitady ahy dia mahita ahy, zay fatra mpitady ahy dia mahita ahy, zay fatratra mitady ahy no mahita ahy. Tadiavo aho dia mbola misy fotoana, tadiavo aho dia mbola misy fotoana. Hoavy ny fotoana, tsy hanana fotoana intsony ianareo nitady ahy, dia mbola misy fotoana. Tadiavo aho, dia mbola misy fotoana. Mbola andro ny fahasoavana izao. Tadiavo aho, hoavy ny fotoana hitsanganako, ho liona hitsara izao tontolo izao. Hoavy ny fotoana mampanjaka ny mpanjaka, hitsara araka ny asa tsirairay avy. Ifamidrapoko ny mbola mitona anareo hibebaka, ifamidrapoko ny mbola mitona anareo mibebaka, mibebafy foana ianareo, mibebafy foana manara fiaina fibebana. Wow, io fotoana isarany virdila ety sy atala, ho sarana ny vasy tsy paripary. Moa tsy hitanareo vazazy, tsy voalaza amin'ny teniko vazazy, tsy
Voalaza amin'ny teniko va izany tsy olombelona kamandaika tsy olombelona kadaika tsy azo vazivazin'olona isaraka ny viritilina ely sy ny atana tehirisy tsara ny solika reo tehirisy tsara ny solika reo mila mitombo foana ny solika ao anatinareo mila mitombo foana ny solika ao anatinareo mila mitombo foana ny solika ao anatinareo mandra-piaviko satria hoavy aho pakatra ny fiangonako dia ilay fiangonana masina tsisy petipetra alohan'izany rehetra dia amotsy ny fiangonako amotsy ny fiangonako maro no hitsangana avy avovoka maro no hifoha mampifoanareo aho satria farany izao andro farany izao mampifoanareo oloko aho mampitsanganareo aho mampifoanareo oloko aho mitsangana miazava fa ho tonga ho firenenareo ny fahazavako makarabas maro no fitsiko maro no hibebaka maro no hiala amin'ny ratsy faraony maro kosa no menatra maro no afabaraka ainsi dit l'Éternel izao tonga Andriamanitra no miteny aminareo izao ny Andriamanitra hoavy ny fahazavako ao amin'ny firenena hiposaka ny fahazavana ao amin'ny firenena hiposaka ny fahazavana ao amin'ny firenena Jésus ainsi dit l'Éternel Daniel 12 tonga ao firenena ny fahazavako maro mitsangana maro mibebaka maro ianareo mitsimino ny teniko maro ianareo no misalasala tsy izao va no niteny any Jeremia mpaminany indro apetrako ambavanao ny teniko nao ny ianareo no misalasala c'est moi l'Éternel qui parle c'est moi l'Éternel qui parle mbola misalasala ianareo dia mibeba tsy avy amiko izany fisalasalana izany sois à genoux devant ma présence sois à genoux quand je parle sois à genoux Seigneur, me voici seul avec un souci sois à avec genoux mes fardeaux mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus. Oh Jésus. Viens nous aider. Pifuaza kuni malagasy ibebaka ampifoan'ny malagasy rehetra
ampifoan'ny malagasy rehetra izay rehetra anda amin'io fotoana io dia hiara-ny fahatezerako tropentra farany tropentra farany ho an'ny malagasy ho an'ny taranakao sy ny ankonanao izay rehetra mandahy hitsoka tropentra farany ao Madagasikara ampibebaka ny malagasy rehetra na ny mpitondra firenena na ny gouvernemanta ny mpanompo sampy ny mpitsangatsana rabasikara bababababa amotsy ny olo koa a Madagascar ny voninahitra ampifoan'ny malagasy izay rehetra manda hiara-ny fahatezerana izay rehetra tsy ankatovo tsy hiaino hiara-ny fahatezerana hiara-ny fahatezerana hitsanganao Madagasikara hitsanganao Madagasikara hitsanganao Madagasikara aniraka ny mpanomboka ampibebaka ny malagasy hifoa famarinana famasinana izay rehetra manda hiara-ny fahatezerana ampifoany maro ny fiangonana efa niala amiko ainsi dit l'Éternel Wavia tunda sabata Isaia, tok voalohany adiny favara ambin'ny folo fakirareo zany teriko izany teriko ny malagasy rehetra zany Jésus revient Jésus revient Jésus revient Wavia il y en a plus de temps il y en a plus le temps il y en a plus le temps. Il y en a plus le temps. Le temps est fini. Sistona itunya. Sistona itunya. Zanu itangana kumanera tani. Zanu itangana kumanera tani. Tindana rova izani. Zanu itangana kumanera tani. Mapifuani wolu narehetra. Anatuna. Bebaka. Fa wavia mifoazy anao zay matory mifoazy anao la présence du Saint-Esprit il y a le feu ici cité l'Éternel simverina amiko zany
zany teny zany raha tsy tanteraka. Tsy miverina ty amboko zany teny zany raha tsy manatanteraka izany. Amin'izao sisa mandeha any aza manota intsony, aza manao kilalao faotana intsony. Fantatro ianareo tsirairay iaby, fantatro ny anatin'ny fosiny fisainanareo, fantatro hitako miariary ao anaty treako ny fo. C'est moi l'Éternel qui parle dans la bouche de ma servante. De ma servante. Zay rehetra manday raiko eo laviko kosa izy eo anaty alaiko. Ianareo koa isany andahy, ianareo koa isany tora-bato. Maneke, manetretera eo anaty antana mahery. Manao ratsy andreny mpanompo reny dia mifatezerako ho azy, mifatezerako ho azy amin'azy, satria nofidiko izy ireo, novolavolaiko, ampiasaiko ampibebaka ny mametraka ny teny ao ambany. Afo izany teny izany, afo izany teny izany, mandoro an'izay tsy mandray, mandoro an'izay mandary, tsy manana fotoana intsony. Ny fona ho idirako ary enoy ny feo izay miteny satria ny ondriko malala mihaino feo. Nipetraha eo fanatreako mandrakariva ianareo, ambara-panaoko ny fahavalonareo ambany tongotra. Eo amin'ny fanatreako mandrakariva ny ilaiko anareo. Ny anao ny sitrapoko, ny anao ny sitrapoko. Sotra mifamangina, sotra mifamangina ho fanahy masina, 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 sotra mifamangina, sotra fanahy masina. On the way va vainqueur, tu nous ramènes là où tu as dit farane. Alléluia. Zany teny tompo amintsika, mijarantsika mandray. Dia ny fanahy masina amintsika zany ho antsika malagasy rehetra. Partageo ny vidéo. Ho an'izay tsy mahazaka maharitra mivavaka miala tsiny satria izay fitarihan'ny fanahy masina no rano. Zany teny tompo antsika malagasy rehetra. Mbola matsapa eto ny fanahy masina. Isaia toko voalohany. Ho antsika malagasy mampibebaka antsika ny tompo mba hifizakana
ho an'ny firenena rehetra, ho firenetsika, ho an'ny firenena ao amin'ny province Madagasikara rehetra. Mampifoha ny Tompo atsika hitsangana Jesosy, hanokatra réveil, tropentra farany ao Madagasikara, tropentra farany ampibebaka ny malagasy. Ka zay mandahy dia hiara-ny fahatezerana hoy izy teo. Zay mandahy hiara-ny fahatezerana. Satria manomboka mamoha isan-trano Jesosy izao. Mamoha isan-trano. Satria maro ny fiangonana efa miala amin'ny Jesosy. Efa tsy ao intsony Jesosy. Isan-trano Jesosy zao miditra. Isan-trano. Alléluia. Datsika tamin'ny andron'ny Cornelio, le tandapa. Saina place ny siana. Ao an-trano izy miantsona Tompo. Isan-trano Jesosy zao miditra. Mamoha ny olony, mamoha ny zanany hitsangana. Ary atonga saina ny fiangonana ihany koa hibebaka, hiverina amin'Andriamanitra marina, hiverina amin'ny fampianarana marina. Alléluia. Tonga dia hitra amin'ny Daniel atsika, atria mandeha ny fotoana, saotra ny fanahy masina lehibe tsika satria izy niteny teto. Saotra Jesosy averinay aminao ny voninahitra, averinay aminao ny voninahitra tato. Jerentsika ny teny Daniel ao amin'ny Daniel toko 2:12 tambatra atsika ireo. Soratsika amin'ny Tompo satria tsika navita namaky sady nahazo teny avy ao ihany koa. Ianao zany raha nanao ny fadikana na tsy nanao ianao fa teo mifanatrehan'ny Tompo foana ny aino dia zay vitanao arakaraka zay vitantsika no lanjaina. Na vitanao ohatra hoe adiny 2, adiny 3 ohatra anao nivavaka, dia iny no lanjainy anjely. Iny lanjaina entina anatrehan'i Jesosy. Ohatra zany navita adiny 5, iny lanjaina entina amin'ny Jesosy. Fa eto koa tsy hoe le hoe mahavita vavaka be nefa ao anatin'ny fahotana tsy zay. Alléluia. Dia lanjaina ny vitanao. Nanao fifadikana. Alléluia. Arakaraka ny vitanao zany dia arakaraka an'izay nazonao valiny koa. Amen. Ovakiko ny Daniela toko 2:10 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tamin'ny taona voalohany nanjakan'i Darius Mediana dia nitsangana ampahery sy hanatanjaka azy aho. Titre: faminaniana koa ny amin'ny zavatra mbola iseho. Ary ankehitriny izay tena ny tokoa dia harihariko, haharihariko aminao. Ntsika zay niditra tafara zany mamarana fifadikanana androany dia tonga dia raisiko eny amin'ny Daniela toko 2:10 sy 2:12. Tonga dia mamarana azy zany tsika. Indro mbola isy mpanjaka 3 koa hitsangana any Persia, ary ny faefatra anakarena be mihoatra noho izy rehetra. Isy firenena hitsangana. Ty fahitana hitan'ny Daniela ty tonga dia zavaiko dia zavatra iseho amin'ny vaninandrontsika zao, vaninandro ny andro farany. Nefa Daniela tamin'izany mbola tany aloha tany efa nasehon'Andriamanitra azy. Dia ny mpanjaka hoy izy, nisy mpanjaka 3 izy teo nitsangana avy any Persia. Ny faefatra izy anakarena be mihoatra noho izy rehetra. Izany hoe nanana harena, nanana teknôlôjia ngeza be zany, fivoarana be dia be. Koa rehefa mahery izy noho ny harenany zay, satria nanakarena be. Ohatra raisiko ohatra hoe États-Unis, dia ho tahiriny avokoa ny olona rehetra hamely ny fanjakan'ny Grisia. Dia eo amin'izay zany misy firenena satria izy matanjaka andeha anafika an'io firenen'ny Grisia io. Ohatra zany raisiko ohatra hoe amin'izao fotoana zao miady zao i Russie sy iza ty Russie sy farana.
izy le ray tsy tadidiko mialatsiny miady zao reo firenena reo de ny ray zao manjakazaka fa lehibe ary izy mpanjaka mahery itsangana izay anapaka amin'ny fanapana lehibe sady ianao araka izay sitrapony dia izy mpanjaka anankiray eo mahery itsangana ao anatin'io fanjakana io ary efa mitsangana izy dia horavana ny fanjakany ka hozaraina ho amin'ny rivotra efatry ny lanitra fa tsy ho any taranany na araka ny fanapahany izay nanapahany fa hongotana ny fanjakany ka ho any hafa fa tsy ho an'ireo. Haleluya. Izy fanjakana ikorasifahana eo. Haleluya. Hitantsika zany ato ato fa izy fanjakana hoe sorona aminy lay ohatra zao raisiko ohatra États-Unis io ikorasifahana eo. États-Unis Europe. Haleluya. Europe hitantsika matesatsika France io orava io hiala amin'ny hery ny voninahitra ny arenany. Haleluya. Hifindra amin'ny firenena hafa. Izy firenena kiray itsangana eo alohan'ny hiviany antikristy. Haleluya. Ary ahery ny mpanjakany atsimo nefa ny anankiray amandrian-dany dia ahery no izy aza ka anapaka ary ho fanapahana lehibe ny fanapahany ary rehefa afaka ataona vitsivitsy dia hikambana izy roa lahy ireo ary ho avy ny zanakavavy mpanjaka atsimo akany amin'ny mpanjakany avaratra ahatsara ny fihavanana nefa tsy ahatana ny herintsandry izy ary tsy ajanona ilay mpanjaka na ny sandriny fa atolotra razazavavy sy ireo nitondra azy sy rainy niteraka azy mba amin'izay nampahery azy tamin'izany andro izany fa izy solofony anankiray avy amin'ny fakany tsangana andimby azy ka hiavian'izay ny miaramila ary hidira ny fiarovany mafy ny mpanjakany avaratra ka asiany ireo dia ahery izy ary ny Andriamanitra koa mba misaron-javatra anidina sy ny fanaka tsara nanany na ny volafotsy na ny volamena dia ho baboiny avokoa ary hijanona ela tsy amely ny mpanjakany avaratra izy ary tonga amin'ny fanjakany mpanjakany atsimo izy nefa ody any amin'ny tany ihany fa anomana tafoka ny zanany ka nangona miaramila marobe. Eto zany satria lavabe ty tenin'Andriamanitra ty dia ny resaka le guerre io ady izay 3e guerre mondiale. Amen. Ny 3e guerre mondiale izay iseho amin'izao andro anatsika zao efa manomboka izy eo ka upotika io firenena hitatsika mitsangana mijoalajoala reo upotika urava Babylone. Io le Babylone. Amen. Ka aokatsika zany tsy ho matimaty loatra le zavatra liksa ivelany. Amen. Fa ho avy ny fotoana andravana an'ireo. Mety mbola tsy amin'izao fa ho avy ny fotoana mety afaka 5 taona, mety afaka 4 taona tsy fatatsika. Amen. Ho avy zay zavatra zay na tiatsika na tsy tiatsika satria efa voalaza anatin'ny tenin'Andriamanitra. Satria mandeha ny lera de tonga de raisiko amin'ny fanazavana de raisitsika ihany koa ny Daniela 2:12. Izay zany manambara le naseho an Daniela nambara tamin'ny Daniela zany le fahalebiazan'ny firenena itsangana eo. Izy firenena kiray itsangana ao raha tsy diso zay Chine izay. Orava zany ny firenen'ny Europa iahena zany sandambola ya krizy Amerika izy roa tota io ohatran'ny teny izy eo mpanjaka anankiroa izy teo de izy firenena kiray itsangana amin'izay eo de Chine io ngamba raha tsy diso fonako antompo raha tsy zay ohatran'ny Chine izay. Haleluya. De jerentsika amin'izay dany alohany io zany napiditra ny antikristy raha tsy nao de misy fanjakana firenena ho raheny izy ireo mihitsy satria le guerre 3e guerre mondiale manerana. Haleluya. Marobe ny firenena potika amin'io. De ny anankiray zay
Mahero amizay no hitsangana. Halleluja. Ndiny faharoa ambin'ny folo madiny toko faharoa ambin'ny folo ary amin'izany andro izany dia hitsangana Mikaela andian-dehibe izay mitsangana hiaro ny zanaky ny firenenao. Ry havana Mikaela eto dia ilay anjely mpiady iran'Andriamanitra amin'io fotoana io. Isy ny guerra, isy ny ady amin'io ady hitranga io. Crise totale izao tontolo izao. Tsy ho voabaka atsika, tsy ho variana amin'io zavatra hitantsika maso io, fa ho crise, ho mosary totale izao tontolo izao satria ho potika ny firenena. Amen. Dian'izao miomana dian'izao mambole manangona. Halleluja. Dia ny anjely Mikaela io ran'Andriamanitra hiaro ny zanany ireriany. Zay le teny fanahy masina teo. Ny zanany ireriany no arovany. Izay mitsangana hiaro ny zanaky ny firenenao ary hisy andro fahoriana zay tsy nisy tahaka ny hatr'izay nisian'ny firenena ka hatramin'izao andro izany. Tsy hisy fahoriana, mbola tsisy hitantsika hatramin'izay. Tsika zao ahitan'io. Raha mbola tsy hoe raha ohatra ka mbola tsy nodimandry tsika. Tsika zao no ahita an'izany. Ny taranakitsika hita an'izany. Mila palalatsika ny marina ny zanatsika. Mila toritsika ny fahamarinana ny zanatsika. Maro zanatsika tsy mahalala. Mbola te hoe andeha Europe, mbola te hanana an'izao hoe, mbola te ho zao, nefa ny danger miandry tsy fantan'izy ireo. Halleluja. Ny anjely no hiaro ny zanany Jesosy. Zava amintsika amin'izay. Ary amin'izany dia ho afaka ny firenenao dia izay rehetra hita voasoratra ao amin'ny boky. Miadiavarotra atsika ho voasoratra any amin'ny boky ny fiainana ny anarantsika. Fa raha tsy voasoratra ao amin'ny boky ny fiainana anarantsika, tsy hiambina atsika mihitsy ny anjely Mikaela. Tsy hiambina ny varavaran'ny trano misy atsika amin'io fotoana io. Halleluja. Ho tratra ny mosary ianao, ho tratra ny arety mandringana ianao, ho tratra ny ady ianao. Halleluja. Fa amin'io fotoana io zay zanaka ny Jesosy, zay voasoratra any amin'ny boky ny fiainana ny anarany, ny anjely eo, tsy honona ianao, tsy angetaheta ianao. Halleluja. Harovan'i Jesosy ny trano misy ianao. Isy rano biboka foanao. Halleluja. Ary maro amin'izay matory ao amin'ny vovoka ny tany no hifoha. Maro no hifoha. Zay teny fanahy masina antsika malagasy teo. Maro amintsika hifoha. Maro satria hitsangana Jesosy. Hiposaka ao amintsika ny fahazavany tompo. Hiposaka ao amintsika, halleluja, dia raina Jesosy. Satria ampiposaka ny fahazavany ao amin'ny firenentsika izy. Dikan'izay le fahazavana hiposaka ao. Tsy hoe ho tonga miliardera, tsy hoe ho tonga manatrano be na liksa be na tobily, fa le fifoazana ho tonga ao hampazava atsika dia ny hiorenantsika, hiomanantsika ny amin'ny havian'i Jesosy. Izay le fahazavana hiposaka ao. Fampiovana ny malagasy, fampibebana ny malagasy, hiala amin'ny fombafomba, hiala amin'ny fahazarana, hatramin'ny fiangonana voateny teo. Satria misy ny fiangonana mandeha amin'ny fombafomba efa fahazarana. Halleluja. Ka Jesosy hitratsehatra amin'ny firenentsika, tsy fantatsika amin'ny fomba manahoana, fa hitratsehatra izy hitsokatropetra farany ao malagasy. Hitatsika maneran-tany, efa maneran-tany ny fampifoazan'i Jesosy ny olona. Ka hifoha koa ny ao malagasy ao amin'ny firenentsika, ampifoazan'ny tompo manomboka any amin'ny filoham-pirenena hatrany amin'ny malagasy madinika. Amen. Teny tompo zany tsy maintsy tanteraka. Halleluja. Maro matory amin'ny vovoka ny tany no hifoha. Maro no tonga saina. Hiamafy an'io fiainana. Hiamafy. Maro no tonga saina. Ny sasany ao amin'ny fiainana mandrakizay, ary ny sasany ho amin'ny henatra sy ny latsa mandrakizay. Mba tsy ho amintsika, tsy ho amiko, tsy ho aminao ny latsa, tsy ho amiko, tsy ho aminao, tsy ho amiko, tsy ho aminao ny henatra. Halleluja. Fa hifohatsika hiditra any amin'ny fiainana mandrakizay. Hifohatsika ho any amin'ny fiainana mandrakizay hiaraka amin'i Jesosy.
Haleluya. Ary izay endry dia mirapiratra toy ny famirapiratry ny lanitra. Zay endry hamirapiratra tahaka ny lanitra ianao. Haleluya. Ataon Jesosy fitaovana ianao. Hamirapiratra manodidina anao, ho fahazavana manodidina anao. Izay le hoe hamirapiratra tahaka ny lanitra. Ary izay mamerina ny maro ho amin'ny fahamarinana dia ho tahaka ny kintana mandraky izay doria. Haleluya. Kintana. Kintana zany le kintana fitarikandro mazava eo aminao. Haleluya. Rehefa anao mitarika ny olona amin'ny fahamarinana, taritsika makaiza ny olona, palalatsika inona ny olona, mila palalatsika ny marina. Haleluya. Mila mamerina ny olona tsika amin'ny fahamarinana marina. Tsy ny antsasany ihany, ka ny sasany dia tsy hotoriana, ny sasany tsy ho ambara, fa mila ambarina ny rehetrarehetra mila ambara. Am'izay fotoana zay Jesosy midina ho firenetsika, midina ho an'izay mangetaheta any amin'ny tokantrano tsirairay avy, midina ny herin'ny fanahy masina, midina ny herin'ny fanahy masina. Haleluya. Maro no hitsangana. Hoy izy niteny fanahy masina teo sy niteny Daniela ato. Maro no hifoha, maro no ahita fahitana, maro no ahita ny lanitra, maro no ahita anjely. Zany le vaninandro farany, zany le fampivoazana fahazavana mirotsaka ao amin'ny firenetsika, hatramin'ny zaza madinika ka hatramin'ny lehibe. Haleluya. Hatramin'ny antitra, hatramin'ny fotsy volo, ahita ny herin'Andriamanitra. Ampivoatsika malagasy ny Tompo. Haleluya. Fa tsika mila mibebaka marina, tsika mila miala amin'ny fiainan-drasitsika ahafahan'i Jesosy hiasa, fa raha tsy miasa ny Tompo. Haleluya. Zay zany nahatonga Jesosy niteny fanahy masina teny teo. Mila tsika manetry tera, mila tsika eo amin'ny fanatrihan'ny foana, mila tsika miandry azy eo, fa ho avy ny andro hampanazavany tonga aminao ny fahazavana ahafahanao hitsangana am'izay. Haleluya. Mila anao mahay mionina am'izay tondran'ny Tompo anao, mahay afa-po mitondran'ny Tompo anao. Haleluya. Nentin'ny Tompo anao mitoerana anankiray, mipetra amin'ny toerana anankiray. Hoentin'ny Tompo anao anatin'ny trano mivavaka, mivavaha ao, aza manohitra ny teny zay teneny aminao. Fa matoa teneny Jesosy io dikan'izay asoanao. Enao mahatsapa rehefa enao zanaka ny Tompo, zanaka ny fanahy masina, tariny fanahy, fantatra foana hoe fanahy miteny zany. Dia araho fa aza toerina, araho fa mahasoanao zany. Satria matoa enao apetrany eo ho volavolainy, fa misy toerana hitondrany enao rehefa avy eo. Haleluya. Ho fahazavana enao, ho fahazavana. Amen. Ho tonga ao amintsika zany teny zany Daniela 12. Ho tonga ao amin'ny firenetsika. Amen. Ho an'izay mandray, fa ho an'izay mandà kosa dia ho avy ny fahatezeran'ny Tompo ho an'ny tokantranonao, ho an'ny taranakao. Haleluya. Mba hifoha atsika malagasy andeha fahamarinana marina sitrapon'Andriamanitra, ka hiseho ny voninahitr'Andriamanitra amelehanao. Am'izay fotoana zay tsisy reharehanao tsony, fa Jesosy ny reharehanao. Ny hampazavany Jesosy amin'ny firenetsika tsy hoe tsika ho lasa miliardera hoy izy teo, fa ny fanahy masina hidina ao aminao. Ny herin'ny fanahy masina hidina aminao, ka vao miteny ianao dia ny jamba hiratra, vao miteny ianao mivavaka miantso anaran'ny Tompo, ny marenina andre. Zay le ifoazana Jesosy amin'ny firenetsika. Haleluya. Maro ny fohany tenin'Andriamanitra. Haleluya. Vakiko hatramin'ny farany dia faranantsika le izy. Ndiny faefatra, ary ianao ry Daniela dia horoninao ny teny ka sy tomokase ny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Maro no azoto mandinika ka hitombo ny fahalalana. Dia nijery ao Daniela, ka indro nisy roa hafa koa nitsangana, ny anankiray teto amorony ony, ary ny anankiray kosa teroa andafiny. Ary hoy ny anankiray tamin'ilay lehilahy nitafy rongony fotsy izay teo ambony rano amin'ny ony:
mandra-pahoviana vao tanteraka ny faran'ireo fahagagana ireo. Daniela zany eritretra hoe tamin'ny andron'izy ireo le zavatra. Ny tombo anefa ny teny azy ahorony ireo fa miandro farany ireo. De izy le miandro tsika zao manomboka mandinika azy tsika. Manomboka mafantatra tsika hoe amin'izao vanandro tsika zao le izy. Halleluja. Dia nanandratra ny tanany ankavanana sy ny tanany ankavia ao amin'ny lanitra, ka reko ny anina tamin'izay velona mandrakizay izy, fa ho fetrandro iray sy fetrandro roa, ary atsasaka ny fetrandro, ary efa vita ny famotsamotsanana ny herin'olo-masina, dia ho tanteraka ireo rehetra ireo. Ary nandre izany aho, nefa tsy nahafantatra, dia hoy izaho: Tompoko, anao ahoana no iafaran'ireo zavatra ireo? Dia hoy izy: andeha ry Daniel, fa efa voaorona ny teny sady voaisy tombokase mandra-piavy andro farany. Maro no ho diovina sy ho fotsiana ary ho zahan-toetra, fa ny ratsy fanahy kosa mbola hanao ny ratsy ihany. Apokalipsy manambara. Ary tsisy amin'ny ratsy fanahy ahafantatra, fa ny hendry no ahafantatra. Ho amiko sy aminao ane zany. Isika ane ilay hendry. Iza le virjina hendry. Isika ane le virjina hendry ahafantatra ny zava-miafina. Ny adala tsy ahafantatra an'izany. Ny ratsy fanahy tsy ahafantatra zany fa mandeha fotsiny amin'izao. Alléluia. Ary hatramin'ny andro fampitsaharana ny fanatitra isan'andro sy ny ampidirana ny fahavetavetana mahatonga fandravana, dia hisy andro 720. Io efa miala le fanatitra amin'ny fiangonana. Efa miala le fomba le fanompoana ny tompo marina zany. De efa miditra le fahavetavetana. Efa miditra ny fiangonana izy amin'izao fotoana izao. Ampidirina izy ny fahavetavetana mahatonga fandravana. Ka efa tafiditra izy amin'izao de manisa andro izy, de hisy andro izy 720 amby arivo. 720 tsaka manjavaza amin'ny teny gasy 790 roanjato amby arivo 1290. Sambatra izay miandry sy mahatratra ny andro 10 amby 30 amby 300 sy arivo. Fa mandehana ianao mandra-piavin'ny farany, fa hitsahatra ianao ka hitsangana ho ao amin'ny anjaranao amin'ny andro farany. Halleluja. Eto moa zany de nanambara zany le fahitana hitan'ny Daniela zany, de manazava azy ny anjely, manazava azy ny hoe amin'ny andro farany io zavatra hitranga io, fa ahorono aloha. De manazava ihany koa izy ny fahavetavetana tafiditra amin'ny fiangonana, de isy taona zany hoe andro tonony misy andro firy izy teo le voatontsika teo zany. Reo andro reo zany hoe misy andro io zany calendrier-ny lanitra, calendrier-ny tompo io. Izy malala aorian'io zavatra izay zany mahatonga efa tsy zavatra miafina tsony, fa avelan'ny tompo miariary, efa asehon'ny tompo miariary ny zavatra rehetra, ny ataon'ny satanista, ny ataon'ny démon, ny ataon'ny devoly, mba isokafantsika ny masotsika zany. Ahatonga tsika tonga saina hoe efa tafiditra amin'ny fiangonana le fahavetavetana. Efa tafiditra amin'ny fiangonana le izy. De efa manisa andro isika izao. Efa manisa andro. Fa ny ray andro amin'ny tompo mety ho arivo taona. Ny arivo taona amin'ny tompo mety ho ray andro. Tsika tsy malala le andro. Tsika tsy malala le fotoana. Fa ny afantarantsika de le sinina miseho, ny zavatra miseho. Fahavetavetana zany franc-maçonnerie piasan'ny diable no mandeha mitondra fiangonana. Fahavetavetana zany hoe piasan'ny satana mpamosavy lasa diakona amin'ny fiangonana. Mpamosavy izy lasa protocole amin'ny fiangonana. Halleluja. Izay le hoe fahavetavetana tafiditra amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Ka efa andro farany tsika zao riavana. Andro farany ko mampifoa Jesosy. Mba tsisy teny hoe tsy nandre ny fahamarinana zay tsy nandre ny fahamasinana. Tsisy teny hoe tsy nahary an'izany zay. Tsisy teny hoe tsy fantatra fa fahotana zao. Tsisy teny hoe tsy fantatra fa zao tsy azo tao.
tsisy teny amin'ny fotoana io, tsisy anda eo natreany seza fiandrianan'ny ray. Halleluja. Izay mahatonga maneran-tany Tompo mampifoha ny olona rehetra, ny olony rehetra, ka zay vonina mandray bebaka miova ho fotsiny Jesosy, ho avaoziny Jesosy, ho amboariny Jesosy, zay ndray lazainy teo. Ho fotsiny. Halleluja. Fa na dia mena tahaka ny jakany fahotantsika, ninina nataontsika ho amboariny Jesosy, ho dioviny amin'ny rany izany. Halleluja. Fa raha manda kosa atsika ho lany sabatra. Manasa atsika mamaky an'io Isaia toko voalohany. Ho lany sabatra raha atsika manda. Amen. Fotoana ifoaza atsika satria andro ny fanahy masina itsika izao. Amin'ny andro farany hoy ny Tompo, andatsako amin'ny olona rehetra ny fanahiko ho an'ny nofo rehetra tsy akanavaka, na zaza madinika, na olon-dehibe, na tanora, na izy mpiasa, na izy zatovavy izy, na zatovolahy io izy, na inina amin'ny plasy misy an'io olona io. Halleluja. De mahita ampisehon'ny Tompo fahitana nofy. Halleluja. Amen. Zay zany no teny nambaran'ny Tompo tato amin'ny Daniela toko 2:10 sy 2:10 anjarantsika ary famaranantsika ny fifadikana. Isaorantsika ny Tompo lehibe, isaorantsika ny Jesosy satria nisy teny ao hafatra ho atsika. Zao tena mahatsapa ho an'ny Malagasy, ho an'ny Malagasy. Halleluja. Manomboka any amin'ny filoham-pirenetsika hatrany amin'ny madinika indrindra dia voalazany. Amen. Ho an'ny Daniela. Ary fampanantenana lehibe nomena atsika ny amin'ny Daniela toko 12 farany io. Fa itsika no itona ny olona ho amin'ny fahamarinana. Itsika no ampifoha ny olona. Halleluja. Ho anisan'izany izasenao. Ampifoha ny Malagasy namatsika zay mbola matory. Raha ianao nisan'izay mbola matory, ianao no mbola isan'izay mbola miaroaro amin'ny ratsy, ialao. Halleluja. Mifoaza ianao. Mifoaza. Amen. Saorantsika Jesosy. Mandritra ny fadiantsika hanina zay vitanao teo, misy zavatra novan'ny Tompo na dia tsy fantatrao azy. Misy zavatra namboarin'ny Tompo na dia tsy fantatrao azy. Fa ianao fotsiny alala fantatra tsikelikely ianao nisy fiovana. Amen. Tsy foana akory ny fikelezantsika aina ao amin'ny Tompo. Tsy foana ny fikelezanao aina ao amin'ny Tompo. Amen. Sotra Jesosy amin'ny teninao. Mankasitraka anao zay Jesosy ao. Ny amin'ny teny menao fanahy masina, ny amin'ny teny nampalalanao anay fa hanazava anay ianao ary tonga amin'ny firenenay ny fahazavanao Jesosy. Misaotra Jesosy fa hitsangana ianao amin'ny firenenay, hitsangana amin'ny firenenay ianao Jesosy. Hitsoka ny trompetra farany ho an'ny Malagasy. Ampifoha ny Malagasy ianao, ampifoha ny Malagasy hiverina aminao. Saotra Jesosy. Saotra Tompo malala. Naraka ira fiderana farantsika dia mamarana ny fotoana.
samina ni lehilahy rehetra itsika Iaky Jesoiana no tompona izao tontolo izao miara-miaiky fa anao ihery izao mundo lehibe mihoatranao fa mahery ngony mahery ianao izao rehetra izao samy manandrapeo ka idera ingailano beno findraondraonany mandrakizay hoanao alfa migana izao rehetra izao samy manandrapeo ka idera toy ny rano beno findraondraonany mandrakizay hoanao alfa sy omega mandrakizay hoanao alfa sy omega mandrakizay hoanao alfa sy omega Amen, amen, amen. Ao iny tompo ho avy fainga anao tany mafy izay nananao mba tsy hisy aka ny satroponatra ao. Zay zany fampahirezan'ny tompo atsika hoe tany mafy izay efa toerana plasy omeny Jesosy anao tsy hisy haka, mba tsy hisy aka ny satroponatra anao. Tehirizo tsara, arovo tsara ny ara-pananao izay efa plasy itondran'ny tompo anao, toerana itondran'ny tompo anao, mipetraha tsara, arovo tsara ny ambeno mba tsy hisy haka an'izay, mba tsy hisy andrombaka an'izay tsy efa nomeny Jesosy anao. Amen. Dia amarana amin'ny fotoana atsika isaotra ny tompo dia hivavaka anareo koa satria mahatsapa ny tompo hoe ampahirezy izy ireo, mampahiry anareo tsirairay avy miorena tsara ny Jesosy tany mafy izay nananao, tany izay efa nampahalalana anao, aza miovaova, aza merikerika fa zay nalasa ny vadin'ny Lota vaingatsira satria nerikerika. Tohizo ny dianao, tohizo ny lalanao. Amen. Mitandrona antsika ho any an-danitra, mibanjina ny Jesosy foana, mahireza, mahireza, matanja. Hivavaka atsika ao, ny vavaka izay ataoko dia ny tompo no ampahiry anareo, ny vavaka izay ataoko dia ny fanahy masina irealizeany zany amin'ny fiainanareo. Amen. Vavaka atsika. Andriamanitra tompo raina tsara indrindra, misaotra tompo mankalaza anao, isaorako anao Jesosy ny fahavitany fifadikanana tamin'ity androandroany ity. Isaorako anao lehibe Jesosy ho an'izay nanatrika, ho an'izay niaino, ho an'izay nakatoa, ho an'izay nanao pratika an'izany. Isaorana ianao tompo,
enina ny tsy nanao aza tompo dia isaorana ianao zany satria voninahitry ny anaranao. Rehefa nanaraka izy ka niaino dia ho voninahitry ny anaranao zany tompo. Ko atahio ny tsirairay avy Jesosy, ny tanako atsotrako Jesosy any aminao, atsangako any aminao Jesosy malalo, mba hirotsaka amin'ny tsirairay avy tompo malalo, izay etaetan'izy ireo. Ny fanahinao masina no ampahery izay kivy, ny fanahinao masina ampijoro izay mira miozongozona amin'izao fotoana izao. Aoka Jesosy ny herinao, ny voninahitrao hirotsaka amin'ny tokantrano tsirairay avy, ka maro no angetaeta, maro no hifoaraka ny teninao teo Jesosy, ampaherezo izay reraka Jesosy, atanjao izay miraviravy tanana Jesosy, tompo malalo. Jesosy matotongeto izay dia ny mangetaeta, dia ny te hiona aminao, te ahitanao, te hitombo ara-panahy, te ahita ny voninahitra Jesosy, raha izay zao ny miray saina, raha izay zao miray fo, raha izay zao miray mifankaty Jesosy, miaraka mifampitantana ny an-danitra Jesosy malalo. Maresy izay ny asan'ny fahavalo, maresy izay ka hitondra olona maro ho any amin'ny fanjakanao. Aoka izay tombo iray saina, aoka izay tombo iray fo, aoka ny fanahinao masina hirotsaka any aminay, ka ny mehery vaovao anay, any mehery vaovao, ositra vaovao anay, dia ny ositra ny vokatry ny fanahy masina, ny ositra ny fitiavana, fahamarinana, fahamasinana, fahalemem-panahy, fahamoram-panahy Jesosy, hirotsaka amin'ny zanakao tsirairay avy izany, omenao an'izy ireo tsirairay avy izany tompo malalo. Ary ny fahazavana Jesosy, dia ny fahazavana izay nitenenao teo hirotsaka aminay, ka izahay ilay fahazavana, hitondra fahazavana ho an'ny firenenay, hitondra fahazavana ho an'ny malagasy rehetra tompo malalo. Aoka ho tanteraka izany teninao izany, satria nitenenao fa tsy verina fotsiny any aminao ny teninao raha tsy manatanteraka an'izany ianao, satria ianao Andriamanitra. Ka izahay izao no volavolainao Jesosy, hiomana Jesosy, hitaona fanahy eo aminao, hitondra fanahy eo aminao Jesosy, tompo te feo izay. Aoka izay anaiky ny fanamboaranao, aoka Jesosy anaiky ny fanamboaranao izay rehetra tonga eto, izay rehetra mihaino ny teninao tompo. Omeo anay le fo madio, fo vaovao, fo feno fitiavana. Aoka tompo hirotsaka ao anatinay, ho diovinao, adio tanteraka ny fonay tompo. Mivavaka ho an'ny tsirairay avy manatrika an'izao fotoana izao, ho an'izay rehetra mbola manatrika aorian'izao tompo, dia aoka tompo ianao no hanokatra ny masom-panahiny izy ireo, ianao no hanokatra ny fony izy ireo, mba tsy hisy ny hevi-dratsy alefan'ny Satana ho arovanao zahay, ho arovanao mba nilatrao. Ka dia misaotra tompo, fitahiana ny tononoko amin'ny tsirairay avy, ny fitahiana rotsaka aminay amin'ny tokantranonay tsirairay avy, ny tokantrano tsirairay avy feno filaminana, feno fiadanana, fahasambarana miaraka aminao. Misaotra Jesosy, mametraka an'ity tontolo andro ty ampelantananao Jesosy, ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Misaotra Jesosy. Amen, amen. Alleluia. Tiako an Jesosy tika, misaotra an Jesosy tika mifanatrehan'ny teto nanomboka tamin'izay alina zay ka hatramin'izao maraina zao, ho voninahitry an Jesosy rery ihany. Dia mitohy ny fotoanantsika ny amin'ny alakamisy, ny amin'ny tapany fahenina, ny amin'ny fijoroam-belarahantsika, dia ny amin'ny lahady sa talata, ny alahady ny fotoanantsika manokatra antsika ny fivadikanana 15 jours izay ataontsika manoka amin'ny herinandro ambony, izany hoe manokatra vavaka antsika, angatantsika mitombo hitarika zany. Ka izay mangetaeta miditra, dia ny fanahy masina ny mihery amin'ny fotoana io, izany hoe tsy maintsy atokana antsika zany le fotoana hisokafan'le fivadikanana. Amen. Dia mahereza daholo tompoko, Jesosy Kristy tompony ampazava antsika tsirairay avy. Amen.